fitiavana izy no anfaneva ijoroana ankalazaina ny anarana ambonin'izao rehetra zao orenitany amananitra jesosy tombony lanitra ankalazaina ny anarana ambonin'izao rehetra zao orenitany amananitra jesosy tombony lanitra Andriamanitra mahery Andriamanitra fanany fasana zatsy nahatazona azy hitsanganao velona mandraky zay fa efana atolory azy famajana minendrika azy Andriamanitra fitiavana izy no mandafika rahana fitiavana izy no amfaneva ijoroana ankalazaina ny anarana ambonin'izao rehetra zao orenitany amananitra jesosy tombony lanitra ankalazaina ny anarana ambonin'izao rehetra zao orenitany amananitra jesosy tombony lanitra lanitra fitiavana izy no andafika fitiavana izy no amfaneva ijoroana ankalazaina ny anarana ambonin'izao rehetra zao orenitany amananitra jesosy tombony lanitra ankalazaina ny anarana ambonin'izao rehetra zao orenitany amananitra jesosy tombony lanitra lanitra fitiavana fitiavana izy no anfaneva ijoroana Andriamanitra fitiavana. Alleluia, miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo venavena Nazareta atratrarantsika ty andro ty indray fotoana iarahantsika eto indray ary misy antsika voninahitra an' Jesosy. Ny voalohany indrindra dia miarabantsika rehetra hatrany amparany tany ary ihany koa ny hitondrahantsika ny vavaka ataontsika eto ny fijoroana vavolombelona izay arahantsika. Voalohany indrindra aloha dia andehantsika hisaotra amin'ny Tompo amen satria mendrika ho deraina ny tompontsika, mendrika ho membonahitra izy aza ny laza, aza ny hery, aza ny dera amen vavaka antsika tompoko. Andriamanitra rainay an-danitra Andriamanitra izao rehetra izao, Andriamanitra Tompo, Andriamanitra mpanjaka lehibe, mahery, mahagaga, Andriamanitra izao rehetra izao, misaotra midera anao, mankalaza anao, misaotra manome voninahitra anao zay Jesosy satria anao dia mahay ny zavatra rehetra. Andriamanitra mahagaga ianao Tompo ianao, Andriamanitra indraindrainay foana ianao, anao ny laza, anao ny hery Dado, misandrahatany amin'ny avo indrindra ianao, misandrahatany amin'ny avo indrindra ianao Tompony izao rehetra izao. Tonga misaotra anao zay, tonga midera anao zay, tonga manome voninahitra anao zay Dado, misaotra anao Jesosy satria narovanao tamin'ity tontolo andro ity, misaotra anao Jesosy satria nomenao hery sy tanjaka, misaotra anao Jesosy satria narovanao tamin'ny loza maro samihafa, misaotra anao Jesosy satria nomenao ahy ny fahalalana, ny fahendrena, ny fahazavan-tsaina, nomenao fifaliana, nomenao fiadanana zay tsy azon'izao tontolo izao izany. Izao tontolo izao dia mikatsaka n'izany fatratra, mikatsaka ny arena, mikatsaka ny vola, fa zay kosa nefa Jesosy
dia menao le faononam-po misaotra Jesosy menao le faononam-po mahay mionona amin'izay rehetra anananay misaotra Jesosy mankasitraka Jesosy misaotra ny arovanao ny ankohonako misaotra ny tantananao ny ankohonako ny zanako eo ianao miahy ny ankohonako eo ianao miahy ny fiainanay tsirairay avy asandatra ny anaranao dady asandatra ny anaranao Jesosy misaotra ihany koa Jesosy satria mbola mamindra fo ianao aminay mamindra fo ianao satria ianao le mpamindra fo na dia eo ary ny fahotanay raha na dia eo ary ny elokay dia eo ianao mamindra fo Jesosy eo ianao mamindra fo aminay Andriamanitra mahery Andriamanitra izao rehetra izao Andriamanitra Daniela Andriamanitra Isaka Andriamanitra Abrahama Andriamanitra Israely velona ny Andriamanitra anay velona ny Andriamanitra anay velona ny Andriamanitra tompoinay indraindrainay kalazainay misaotra anao era-po era-tsainao dady misaotra anao era-po era-tsaina ny amin'ny fidiananao anay tsirairay avy nantsoinao zahay fa tsisy ny fodiana fotsiny fa nantsoinao anao ny asanao nantsoinao irainao andehanao ny asanao misaotra Jesosy koria basikare baba saotra Jesosy maro ny mangetaeta nefa tsy afaka nanao an'izany maro ny mangetaeta nefa tsy afaka Jesosy fa tsy hoe zahay no marina loatra tsy zahay no masina loatra fa ny famindrapo ianao famindrapo ianao aleluia misaotra Jesosy misaotra dada malalo makasitraka anao Jesosy asandatra ifony ianao amin'ny alehanay rehetra amin'ny ataonay rehetra amin'ny toerana alehanay rehetra miekaria basikara baba Gloria basikaria basikari basikare basikare baba mare basikari basikari koshekara baba aleluia misaotra Jesosy sotra tata malalo aleluia amen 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 ande ibebaka tsika andontsika ibebaka nantonan'i Jesosy andontsika ibebaka ifona satria nandritra nyity tontolo andro ity sika dia efa nanota tamin'ny fotoana rehetra nataontsika nandritra ny tontolo andro mandra-piletehany masoandro dia efa nisy fahotana tafiditra ao amin'ny fahotana tsinahy ao ny zavatra mety anatafalatsaka atsika izany mila ibebahantsika ry havana minitra sekondra tsy hoe amin'ny fotoana ihany amin'ny alina ihany vao ibebaka isika fa amin'ny fotoana rehetra na eny an-dalana ianao afaka mibebaka na any an-tranonao na any amin'ny tranon'olona na any amin'ny toeram-piasanao afaka miantso an'i Jesosy ianao mangataka ny rano afaka miantso an'i Jesosy ianao mifona aleluia andaontsika ibebaka atsika antanio an'i Jesosy ina zavatra nataonao aleluia kanampalahelo ny fanahy masina tompo rainay tsara indrindra any an-danitra manantona anao mifona manantona anao mibebaka mifona eto anatrehanao satria mpanota mifona eto anatrehanao satria tsy mendrika mifona eto anatrehanao koyabasiakaria babababa mifona Jesosy mifona data mifona feritreretako Jesosy ndraindray feritreretana io dia mankahaly izahay mimenimeny izahay ao anatin'ny fona io ao amin'ny fisainanay misy ny fanoherana misy ny fakalana misy ny tsy fitiavana mibebaka eto anatrehanao mifona eto anatrehanao mifona amin'izay rehetra jereny masoko Jesosy tsy nakasitrahanao ao ny zavatra mitanjatanjaka izay teny an-dalana izay nahita olona nitanjaka tany am-piasana izay nahita olona nitanjaka mifona Jesosy na ao anatin'ny fisainanay mety ny teny tao anatin'ny fonay mety ny teny mifona Jesosy karababa mifona Jesosy any ao anatin'ny foko izay maloto feno fakalana feno tsy fitiavana feno fiatsaram-belatsy feno fialonana feno
mpiavinavina Jesosy zany dia hevitra mampisaraka anay aminao satria hoe ianao ny fahotanareo no hevitra mampisaraka reo amiko ka izany tsy ahitanareo ny tavako ka mifona Jesosy eo satria izay no misaraka aminao fa ianao dia eo foana ianao Jesosy eo mifona Dada eo mifona Jesosy mifona Jesosy mifona ny amin'ny foko diovy ny foko Jesosy diovy ny foko tsy hanana alahelo na miza na miza tsy hankahala na iza tsisy zavatra ho tehiriziko ato anatin'ny foko hiala ny fahatezerana rehetra mifona Jesosy eo satria izay dia mora tezitra mora misandrotra zany nefa dia mifanohitra mididina ho ianao ka mifona mibebaka Jesosy mifona mibebaka Dada malala enoy ny fifonanay Jesosy enoy ny fifonanay amin'izao alina izao enoy ny fifonanay Jesosy mpiainy vavaka ianao Jesosy mamindrafo Jesosy mamindrafo Dada malala mifona Dada mifona amin'ny ray sy ny tanako ty Jesosy ny zavatra ny ray sy ny tanako tsy nankasitranao ny enoy ny sofiko ny hiran'izao tontolo izao ny hirana nimba ny sofiko eo Jesosy nandoto ny sofiko ka tsy hainoko ny teninao misy bouchon amin'ny sofina io satria teniteny foana ny enonay hiran'izao tontolo izao ny enonay resadresaka ny enonay maloto ny sofinay Jesosy maloto ny sofinay Jesosy koa mibebaka eto anatrianao mifona eto anatrianao mamindrafo Jesosy satria izany tempolinao zay ny tempolinao masina Jesosy mifona amin'izay rehetra naleha amin'ny tongotro any amin'ny toerana tsy nanome voninahitra anao any amin'ny toerana tsy nanome voninahitra anao mifona Dada mifona Jesosy panota Dada panota Jesosy Alleluia fona mitendretra nalokan'ny vavako Jesosy ny laingalainga ny fitapitaka fiatsaram-bela aty Jesosy ifonana eto anatrianao ifonana eto anatrianao ibebako eto anatrianao ifonako eto anatrianao mamindrafo mamelany eloko Jesosy Alleluia fonatsika ho any ankonatsika fonatsika ho an'izao tontolo izao Jesosy mifona eto anatrianao ho any zanako ho any ankonako ny ray tapo amiko ny niesiko ifonako eto anatrianao mamindrafo Jesosy mifona amin'izay rehetra nataon'ireo kohonako ny zanako Jesosy ka ny fanohitra mididinao tsy nankatoy didinao mibebaka eto anatrianao mibebaka ho any ankonako mifona ho any ankonako mifona ho any ray tapo amiko amindrafo Dada amindrafo amin'ny ray tapo amiko Jesosy manalavitra anao izy ireo misaraka aminao izy ireo Jesosy akany amin'iza moa zay Jesosy akany amin'iza moa zay fona Jesosy mamindrafo amin'ny ankonako fona manokana ho an'izao tontolo izao ireo izay mbola very ireo izay mbola mifikitra ny zavatry ny tany ireo mbola milalao fanafody ifonako ibebako eto anatrianao Jesosy mifona Jesosy ho an'ny mpijangajanga mpivarotena mpangalatra mpamon'olona fonako eto anatrianao mpanao kolokolo ny mpanao politika ifonako eto anatrianao bebako eto anatrianao ny mpandainga ny prearea ny mpiavinavina mifona eto anatrianao Alleluia voafatotra izy ireny Jesosy voafatotra izy ireny fa ianao no mahay manafaka Jesosy koa mamindrafo Jesosy mifona ihany koa Jesosy mifona izay ho an'ireo namanay ho an'ireo izay mbola voageja Jesosy nrendrarendra zao fiainana zao fisotroana toka mifona sigara mifona Dada mifona Jesosy Alleluia Alleluia Amen
Amen. Azao fotoana zao tsika angataka antsika ny rano Jesosy anadio antsika nasa antsika. Ny rano Jesosy anasa anadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarina antsika rehetra. Ny rano Jesosy ihany no mbola ahafahantsika manantona an Jesosy. Ny rano Jesosy nahafahantsika mifandray aminy. Raha nilaza izy amin'ny Isaia toko voalohany dia isany fahotantsika io na dia mena tahaka ny jaky. Ninina ny fahotantsika ry havana, ny lotontsika dia afaka Jesosy manadio antsika, afaka Jesosy manasa antsika. Fa ny tadiavin'i Jesosy dia tsika miaiky, tadiavin'i Jesosy dia tsika manaiky ho sasany amin'ny rany, ho dioviny amin'ny rany, ka miala amin'ny fahotana, tsy miverimberina intsony, tsy miverimberina amin'ny fahotana intsony. Halleluja. Satria Andriamanitra tsy azo vazivazina izy, tsy azotsika vazivazina Andriamanitra. Fa rehefa misaraka amin'ny fahotana dia misaraka amin'ny fahotana, rehefa miala amin'ny ratsy dia miala amin'ny ratsy. Ka andao tsika angataka ny rany anadio ny akanjotsika, ny fitafiam-panahintsika, ny akanjotsika izay maloto. Ao amin'ny Apokalipsy dia milaza i Jaona izay nampahitany fahitana. I Jaona nanontany hoe avy aiza zareo olona reo i Jesosy no namotsy ny akanjo tamin'ny rano zanak'ondry. Ireo no voavonjy, ireo no niady tamin'ny fahotana. Halleluja. Reseho ny fahotana ry havana, afaka resenao satria ny rano Jesosy mbola eo aminao. Ny rano Jesosy mbola eo aminao. Mbola andro ny fahasoavana antsika zao. Zay le andro ny fahasoavana dia ny rano Jesosy mbola ahafahantsika manantona, anadiovana antsika, anasany antsika. Satria rehefa miala amin'ity tany ity tsika, tsisy tsony ny fibebana, tsisy tsony ny fifonana, fa itsika mbola velona no mibebaka, itsika mbola velona no mifona, itsika mbola velona no mandeha manantona an Jesosy ho sasany amin'ny rany. Maro amin'izao fotoana izao midradradratra mitomany amin'ny elo, izasy anao nefa mbola mindran Jesosy fo. Halleluja. Tsy ataontsika tsy rambona ny rano Jesosy, tsy ataontsika tsy rambona. Halleluja. Ka ataony rano Jesosy anadio anao. Ny ranao Jesosy o manadio anay, ny ranao Jesosy o manasa anay, ny ranao sola tao Kalvari manadio anay, ny ranao nitete tao Kalvari manasa anay. Sasao amin'ny ranao a Jesosy o, manomboka amin'io voloko io, manomboka amin'io lohako io, hatrany amin'ny faladiko, hatrany amin'ny faladiko. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio manasay, manadio manasay. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manasa ny masoko, manala ny kirana rehetra, manala ny kirana tsizy rehetra, manala ny tasy rehetra miakanjoko, ny fakofako rehetra na fafy ny devoly. Ny rano Jesosy manadio, manasa ny akanjoko, manasa ny fitafiko. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manadio ny lohako, manadio ny kiranako, manadio any ranao Jesosy amin'ny sofiko io. Ny rano Jesosy manadio ny sofiko akavia akavanana. Ny rano Jesosy manadio ny lelako, ny lelako Jesosy dia nanome voninahitra anao, ny lelako Jesosy dia nidera ho anao, hanambara ny hatsaranao. Koa diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry manadio ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny lelako. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manadio ny foko, manadio ny foko. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manala ny tasy rehetra, manala ny loto rehetra, manala ny fiatsaram-bela ty, ny fankalana, ny fialonana, ny tsy fitiavana, ny mavesatra rehetra, ny fahatezerana, fanafitohinana, ny alahelo. Ny rano Jesosy manasa ny foko, ny rano Jesosy manadio ny foko. Adio angatsakatsaka ny foko, fa hoy ny teninao Jesosy, zay tsy madio am-po dia tsy hita n'Andriamanitra, zay tsy madio am-po dia tsy hita n'Andriamanitra. Koa diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy, ny fo miatsara vela ty, ny fo mirearea, ny fo menimena. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry manadio ny foko, manadio ny tanako. Diovy amin'ny ranao ty
tanako ty Jesosy mba tsy hampangany Satana mba tsy hampangany fahavalo ahy am'izay rehetra noraisy ny tanako am'izay rehetra nosoratiko niranao Jesosy niranao Jesosy manadio ny tanako manadio ny tanako niranao Jesosy manadio ny tongotro niranao Jesosy manadio ny tongotro niranao Jesosy tsy andeha any amin'ny toerana izay tsy aniranao ny tongotro Jesosy tsy mandeha any amin'ny toerana izay tsy aniranao ny tongotro diovy amin'ny ranao Jesosy amasino ny tongotro Jesosy ka izay rehetra teneninao andehanako no andehanako izay rehetra ny ranao mitory ny filazantsara no andehanako diovy amin'ny ranao Jesosy sasao amin'ny ranao ny tongotro sasao amin'ny ranao ny tongotro diovy amin'ny ranao ny tongotro halleluja afahafantsika ny rano Jesosy any amin'ny ankohonantsika afahafantsika ny rano Jesosy ho an'izao tontolo izao satria ny rano Jesosy dia tonga izy tsy hanameloka fa tonga izy hamonjy izao tontolo izao ka ho an'izay mandray ny rany ho an'izay manaiko dioviny amin'ny rany dia ho sasany Jesosy amin'ny rany halleluja angatatsika ny rano Jesosy amin'izao fotoana izao ny ranao Jesosy manadio ny ankohonako manasa ny ankohonako ny zanako ray tapoamiko ray aman-dreniko ny nieziko ny cousin ny cousine ny ranao Jesosy ny ranao afafy ny ranao afafy manodidina ny ankohonako manodidina ny ankohonako diovy amin'ny ranao Jesosy diovy amin'ny ranao Jesosy diovy amin'ny ranao ny ankohonako diovy amin'ny ranao ny ankohonako ny ranao Jesosy afafy amin'izao tontolo izao afafy amin'izao tontolo izao ny rano zanak'ondry ny rano zanak'ondry ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy manadio manasa ny fahotany izao tontolo izao ko afafina ny ranao Jesosy satria ny ranao rery ihany no manasa no manadio no manafaka no mamonjy anay Jesosy lehibe ny herin'ny ranao lehibe izy ianao ny herin'ny ranao izay nanatiovanao anay nanasanao anay satria nitondra ny fahotany izao tontolo izao ianao eloky n'izao tontolo izao nentinao Jesosy nitondra ny mavesatra ianao Jesosy Jesosy iny ranao latsaka iny ho fanavotana anay ho fanafana anay saotra Jesosy afahafantsika ny rano Jesosy amin'ny toerana misy atsika ny amin'ny trano misy atsika mba ny herin'ny fanahy masina ny toetra amin'ny trano misy atsika afafazo ny rano Jesosy ry havana amin'ny trano misy anao eo amin'ny trano misy atsika manomboka any amin'ny toilette any amin'ny lakozia any amin'ny sambra rehetrarehetra afafazo ny rano Jesosy Jesosy ny ranao afafy amin'izao toerana izao rababababa ny ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao ny ranao Jesosy afafy amin'izao toerana iterako anao izao ny rano Jesosy rery ihany manodidina izao trano izao amin'izao sambra izao amin'izao pièce izao ny ranao Jesosy amin'ny rindrina amin'ny varavarakely amin'ny varavarana ny rano Jesosy amin'ny plafond amin'ny parterre ny rano Jesosy afafiko ny rano Jesosy afafiko amin'ny fitafy amin'ny akanjo amin'ny fitaovana ampiasako ny bafla télévision ny micro ny rano Jesosy amin'ny telefona amin'ny internet amin'ny fil ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano Jesosy afafy ny ranao Jesosy any amin'ny toilette any amin'ny rano ny rano mikorina rehetra ny rano Jesosy afafy ny rano Jesosy afafy ka ny esprit miafakafona rehetra amin'ny toilette ny rano Jesosy afafy ao amin'ny lakozia ny sakafo rehetra miditra ny trano ny rano Jesosy afafy rano Jesosy amin'ny sakafo hoaniko amin'ny rano sotroiko ny rano Jesosy amin'ny fitaovana rehetra ao an-dakozia ny ranao Jesosy afafy ny ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao manomboka eo amin'ny varavarana eo amin'ny tolam-baravarana amin'ny meuble misy anay amin'ny trano misy anay fondation trano ny rano Jesosy mikorina amin'ny nanorenana an'izao trano izao ny ranao Jesosy mikorina karaha nisy ny sacrifice nisy ny zavatra tao anatin'izao fanorenan'izao trano izao dia ny ranao Jesosy manadio an'izao toerana izao alleluja saotra Jesosy any amin'ny ranao amin'izao fotoana izao tsika angataka tsika ny fanahy masina hidina eto ny fanahy masina
manazava amintsika indray, hitarika antsika indray ny amin'ny fijoroam-belona izay henoantsika eto. Misy zava-baovao voaraintsika indray, ary ihany koa ny fanahy masina hitarika antsika amin'ny fiderana, amin'ny fanatrehan'ny Tompo, amin'ny vavaka ataontsika. Raha tsy eo ny fanahy masina, tsy fantatsika na ny vavaka ataontsika ary, tsy fantatsika na ny zavatra ho tenenitsika ary. Ka andao tsika angataka ny fanahy masina, angataka ny heriny, angataka ny afony, anatrika atsika. Fanahy masina midina manatrehanay, fanahy masina midina manatrehanay, fanahy masina midina mitarihanay, fanahy masina avy manatrehanay, fanahy masina midira amin'izao trano zao, midina fanahy masina. Aoka ny herinao no eto, aoka ny fahazavanao no eto, aoka ny afonao hidina eto. Fanahy masina midina, fanahy masina mameno anay, fanahy masina fenoy izahay, fenoy anao zahay, fenoy ny afonao zahay, fenoy ny afonao zahay, fenoy ny herinao zahay. Fanahy masina tsy takandiranay ny voanay eto, fanahy masina midina ameno anay, ameno ny banga rehetra, ameno ny tsiampy rehetra. Fanahy masina midina, aoka ny afananao, aoka ny herinao no mangy anay. Fanahy masina sokafo indray ny masompananay, alalana ny zavatra rehetra tianao ambara, alalana ny zavatra rehetra miafina rehetra ambarao anay. Fanahy masina, fanahy masina sokafo ny sofinay, mba tsy ho lalindalovana izay ka mihaino anefa tsy andre, mahita anefa tsy mahita. Fanahy masina esory ny kirana rehetra, fanahy masina midina amin'izao toerana zao, fanahy masina fotoananao zao, fotoana ny mezako voninahitra ny anaranao, fotoana nandratako ny fanatitra any aminao. Fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina mamenoa, fenoa izahay, tario zay mivavaka samihafa, tario zay mifiderana. Fanahy masina, ianao ny tarika, ianao ny tarika, ianao ny ameno, ianao no ameno ny banga rehetra. Midina fanahy masina, afanao zao fotoana zao fanahy masina, afanao zao fotoana zao fanahy masina, afanao zao fotoana zao fanahy masina. Midina ameno anay, ento amin'ny fiderana izay fanahy masina, ento amin'ny fiderana izay. Alleluia. Fanahy masina hitarika antsika mira, hiderahantsika azy. Alleluia. Anaty fatambana, tsy nahita zay lalakombany, tsy nafantatra zay fahazavany. Nefa reko mandalo izany ilay tompony fahagagana, ka nahoana no sakatsakanany, tsy antsoantso ny anarany. Tsenginao satria ianao ilay mahay manasitrana, ikikao satria ianao ilay mahay manafaka. Jesosy Kristy tsy averako mandalo fotsiny ianao, faramamety be mandrosoa fiainako. Tsenginao satria ianao ilay mahay manasitrana, ikikao satria ianao ilay mahay manafaka. Jesosy Kristy tsy averako mandalo fotsiny ianao, faramamety be mandrosoa fiainako. Tady amely ainy fahoriana, tady animany fokony aizina, tonga anao mananako fiainany, ananako be dia be. Nefa reko mandalo izany ilay tompony fahagagana, ko nahoana no sakatsakanany, tsy antsoantso ny anarany. Tsenginao satria ianao ilay mahay manasitrana, ikikao
Jesus tsara ianao. Tsenginao satria ianao ilay mahay manasitrana. Satria ianao ilay mahay manavaka. Jesús Kristy tsy avelako manaro fotsiny ianao faramba mety de marosoa amin'ny fiainako. Jesús Kristy tsy avelako manaro fotsiny ianao faramba mety de marosoa amin'ny fiainako. Amen. Zany hira zany tandroany verimberina tsy afaka atao anatiko. Verimberina tsy afaka atao anatiko nandritra ny tontolo andro. Tsy haiko hoe inona ny tiany Tompo ambara ao anatin'ilay izy satria misy fotoana misy hira tsy avelan'i Jesosy miala ao anatsika. Dia nalefako ilay izy. Amen. Mbola hidera hatrany tsika. Anandratra ny Andriamanitra antsika. Ay tompon'izao rehetra izao. I Andriamanitra n'izao rehetra izao. Izy irery hanome antsika itsika. Tianao ny tompontsika mirao azy ianao mivavaka ianao no anatin'ny fiderana. Raha tsy hainao ny hira dia mivavaka. Manatrehitra Jesosy aoka ny fanatrehanao ny anatrika an'izao fotoana izao Jesosy amin'ny fiderana izay entinay. Aoka ianao fanahy masina isandratreto. Aoka ianao fanahy masina isandratreto. Manatreha Jesosy. Manatreha izao fotoana izao ianao ilay mipetraka ao tampon'ny fiderana. Ianao ilay mipetraka ao tampon'ny fiderana indray anay. Ianao ilay mipetraka ao tampon'ny fiderana indray anay. Halleluja. Meofinahitra ny tompontsika. Meofinahitra ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Araka ny voalaza amin'ny Apokalipsy 3:4 manodidina ny afo ny seza fiandrianan'ny ray. Manoloana ny afo fito dia ilay fanahy fito n'Andriamanitra. Manoloana eo anoloan'ilay olona 420 miankoka miantso ny anaran'ny masina. Halleluja. Ny zava-boary, ny zava-manan'aina miantso ny anaran'ny masina. Asandrato zany fiderana ao an-danitra ao. Mianjely midera azy. Mianjely mitsoka ny trompetra. Ao ny miteha-tanana. Ao ny mikapoka ny amponga. Zany ny asan'ny anjely mamevinahitra ny mpanjaka antsika. Tsika ihany koa dia nataony mevinahitra ny Jesosy. Eto mivoninahitra ao Jesosy. Anandratanao fony Jesosy. Zareo mifanatrehanao zay. Zareo mifanatrehanao zay. Hitra amin'ny fideranany mevinahitra anao. Ka ny anaranao fony ny asandratrina eto. Ny anaranao ny asandratrina eto. Halleluja.
misandata nenarano, misandata nemnyafundiza, misandata no tupo, enole mpeda kanseda vendena masna, manada tanosai, manada tano, lei panzaka zore tiso, lei panzaka mayeri, yaria baseka rababa, yaria baseka yababa, manada tanosai tumbo, manefuna chano, maria baseka rababa, keraina yano. Hallelujah. Hallelujah. Yahweh. Oh, so misandata nenara no le mnyafintinja, nenara no panzaka, nenara no le mayeri. Reçois l'adoration, papa. Reçois l'adoration. Reçois la louange. Reçois, papa. Reçois la louange. Reçois, papa. Reçois ma louange. Reçois mon adoration. Oh, hallelujah. Yahweh, Yahweh, Adonai, Hallelujah. Sandrat nenarani, Hasandat lai pansaka, Hasandat lai tupuzore tisau, Marabo shekara baba, Hallelujah. Sandrat notre socio, manifeste ta gloire, Jésus. Nous te glorifions ton nom. Nous te glorifions ton nom, Jésus. Asanda traina nara notre socio. Satina nara norerian numet kuderaina masie karababa. Rabba Elohim Shaddai Marabase karababa baba. Oh, Shakaria Baba. Manifesta tua Baba. Elohim Shaddai. Amen. Tirofuna ntupwa. Sandatu ninaranti sosia. Alléluia. Oh Jésus, nous te reconnaissons comme roi, comme Seigneur et comme Sauveur. Nous voulons être comme ceux de Génézareth qui ont vu en toi le Messie, qui ont vu en toi le Dieu véritable. Et parce que nous te reconnaissons comme Dieu, tu te manifestes dans nos vies comme Dieu. Parce que nous te reconnaissons comme Sauveur, tu te manifestes dans nos vies comme Sauveur. Établis ton règne sur nos vies alors que nous célébrons ton nom. Disons Jésus. Nous te proclamons roi de nos vies. Encore Seigneur, me voici seule, avec mes soucis, avec mes fardeaux. Mais je ne peux plus les porter plus longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Enlève s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus, oh Jésus, viens nous aider, s'il te plaît. Entom Jesus mumba noreta. Aturawe wamni. Aza meteta le ulana la luvanao. Aza meteta le adia tenao. Fa mi anturam Jesus e non mi diras. Mi anturai o atungu tine non mi ira wasi. Hallelujah. Que tu vives au inonder mon âme, que ton Saint-Esprit
pieds, je dépose. Adorez l'Esprit de Dieu Tout-Puissant. Adorez le Saint-Esprit. Adorez les rois des rois. Adorez le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Dépose tous tes problèmes devant lui. Dépose tous tes problèmes. Ne regarde pas ton problème. Regarde Jésus. Regarde-lui. Alléluia. Oh, mitera non sei Gesù. Anada trano rai sana kafana imas. Quindi hanno fuori sei tu buona, hanno fuori sei Gesù. In nom de mon âme, que ton Saint-Esprit le contrôle chaque situation. Une situation non hands on Jesus, hands on amni. Wizo tiampo etana ma pesa tareja. Persona me fitara na nareo. Am Jesus na mi fitara na riavara. Fire now as am tera ula na reo. As am tera problema na reo. Fatereo Jesus. Vantin Jesus. Maria Basia Caria Baba. Maria Baseca Baba. Hands on Jesus, you fertility na will. Bacheteta Jesus Riani. Jesus. L'Esprit de la vérité, mon ami fidèle, nous t'adorons. Koria Basia Karia Baba. Jésus. Viens nous secours, papa. Viens nous secours, Jésus. Sote falamazi. Sote Jesus. Shikara baba. Yakare basika baba. Aria baskera baba. Afakam fava que não fiderana. Fiderana de vava caiano com afakam fava que não sabe mentira. Draw me close to you. Never let me go. Afakam vava que não mira. Sadi fam fanto casade não é Jesus. E fam fanto casade não faz tira não tem tu. Attire-moi, toi.
wa Jesus. Isita puno. Ambara wa Jesus sita puno. Ambara wa foda sita puno Jesus. Ambara wa foda Jesus zetina. Oga sita puno foda Jesus zatera kafera. Oyo baskiba baba. Oga sita puno foda Jesus zatera kafera. Azavela no rede Jesus. Azavela no rede Jesus. Tan mafia wanira no. Tan mafia Jesus yo. Victim no. Afrique zoretizo fanarana no. Afrique zoretizo fanarana no. Oh yabaskira baba. Tu es mon désir. Enorerian Jesus yo. Enorerian fanirigo. Enorerian tiku Jesus yo. Que toi. Peut te remplacer. Oh, tishma psara kaim no Jesus. Dans tes bras je suis. Inna na psara kana yam no Jesus. Faurina ba. Fanchana ba. Tivisina ba. Musar ba. Babatesa na ba. Tisa psara kana yam no Jesus. Tu es. Oh, tu as tout pour moi. Tenenam Jesus não fan now easy. Não retareta Jesus. Meu Jesus retareta. Tenena não retareta Jesus. Tout est pour toi Seigneur Jésus. Sigari baskira baba. Gardez-moi près de toi. Oui, tu es tout. Tu es tout pour moi. Sans toi. Je ne peux vivre. Tu es tout pour moi. Dis garde-moi près de toi Jésus. Garde-moi près de toi. Oh Jesus, je t'adore ni la nawa. Eu fanatia não for antigo Jesus. Tia não fanatia não Jesus. Garde-moi près. Tia não fanatia não Jesus. De toi. Il est tout près de nous Jésus. Oh oui, près de toi. Encore une fois. Tout près de toi. Tout près de toi. Comme un père et son fils. Alléluia. Il est là, l'Esprit de Dieu. Alléluia. Tu es là, présent parmi nous. À toi, Jésus. Je t'adore. Et oui, je dis là non. Je Et oui, je t'adore. dis là non. À toi, Tu es là, à toi, je n'en t'en non. agissons parmi nous. Baskira baba. À toi, je bit comme non. T'es là, oui, Je mais au final, t'adore. à toi, je dis là non. Tu es là, présent parmi nous. Je t'adore. Je t'adore. Tu es là, agissons parmi nous. Je t'adore. Adore-les, adore-les, adore-les. Adore nos Jésus, adore. Bâché, Karia, Baba. Manuka talala nisi. Manuka talala na fena tikizi. Tera ufonizi. Tera ufonizi msurete tone fena no. Ankara sawizi. Oya basie kara baba. Manuka talala nisi. Hawana tinya reti na mana setana. Hawana tinyula na mana
makakizi hazakiveno hazaketekeno kwa Jesus demanuka chalala na vovo mfeneno koria bastekara baba présent parmi nous, il est là présent parmi nous. Jesus slav toveoni latika Jesus slav toveoni latika itika manalav tazi il est là parmi nous partout il est là Jésus partout il est là Jésus Maria Basekara baba adore tout le temps adore partout tu parles adore Masekaria baba baba serarara setador oh tu fais chemin de mira mano miracles en fanatica miracles ava makaga en fanatica se non bella in angemanchao Maria Masekaria baba tu fais chemin au Père de miracles oh alléluia tu es dans les ténèbres mon Dieu c'est que tu es lumière il est lumière tu es là Jésus maison parmi nous je t'adore oh je t'adore Jésus je t'adore tu es là agis parmi nous il agit quand tu appelles il agit appelle louez-les adore-les Maria Basekara baba baba serarararararabo nyarabo sera baba je t'adore tu es là il est là Jésus avec nous il est présent parmi nous il voit tout il sent tout il est personne l'Esprit de Dieu il est là l'Esprit de Dieu adore alléluia miracle lumière dans les ténèbres mon Dieu c'est ce que tu es Jésus tu es là Saint-Esprit tu es là à côté de nous c'est ce que tu es on parle de miracles promesse canatone mterano je tatera kazani ni promesse natone mterano tatera kazani ramatukiaje nao raminwaze nao tatelane mfumba tutaka tunsaina karile Dieu ne ment pas il ne ment pas il est Dieu de la vérité Jesus alléluia sharararara misemtika magata kasaba tamte sosi naone nono misala naone nono mianana wite sosi takoba tukufolwani naone nono mianana Ena magata kasaba tamte sosi kamianana tetakastani zani famila matuki asenao mila matuki ante sosi nao famaisaba makakizi Karia baba sana wana tikantima tuki ante sosi na wana tikanmianana wite sosi quand il demande il est déjà opéré tout il a déjà accepté ta demande Maria Basekara baba demande-moi il a dit ça dans sa parole mtene sani sio mtene mangatamke no teumekwa no sereta ngatano na mangataka saba tamnyanaro kano jatauki sani Maria Basekara baba motintene sanje sosi tenen sani armarnam tenis mira matuki askereva mangataka saba tamnyanara mis amen misy amitsika eto mangataka zavatra am Jesosy fa mbola misy fisalasalana tsy fatokina fa manetsika ny tsy matoky an Jesosy
fa zay rehetra lazainao teneninao de miaino izy, miaino atsika izy ary mamaly atsika. Alléluia. Alohan'ny hidirantsika amin'ny fijoroam-bela de anjony fanahy masina atsika mba handray zay rehetra lazainy ao anatin'ny fijoroam-bela zay raha atsika mba tsy taka ny hidirantsika eto ny voantsika fa ery lehibe no azontsika. Amen. Ery lehibe ao amin'izay rehetra voaraintsika ao, zay rehetra hoenotsika ao anatin'ny fijoroam-bela, aizantsika mamindra, aizantsika hitandrina. Amen. Aizantsika mitandrina. Angatao aloha fanahy masina hiteny aminao, fanahy masina mitenena amiko ianao amin'izay rehetra ambara eto, mitenena amiko ianao amin'izay rehetra ho ambaranao eto fanahy masina, mba tsy hitaka ny dirako eto ihany ny voako, mba ny sofy andre tsara ny maso ahafantatra, ahita. Amen. I enter the Holy of Holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I Fazia manona ny trano kosa eo ambony vato lampy
Karaha tonga zany tafio-drivotra io Jesosy. Hiaritra izany trano izany tsirodana. Isika ilay trano teneny Jesosy. Isika ilay trano Jesosy. Trano manao ahoana no itoeran Jesosy ao anatinao. Trano manao ahoana ny idiran Jesosy. Koria vasia karia bababa. Hoy izay trano manao ahoana no idirako. Tsy afaka miditra amin'ny trano maloto aho Jesosy. Fa trano madio no itoerako. Trano masina no itoerako. Akaria bababa. Ianareo le trano, mila manadio ny trano nareo ianareo. Mila manadio ny trano nareo mba hitoerako i Jesosy. Asa mety ho fitaina ianareo tenin'Andriamanitra. Aoka ho pakatoa ny teny ianareo fa tsobiany fotsiny. Aoka ho pakatoa ny teny ianareo fa tsobiany fotsiny ihany hoy Jesosy. Ka mamitaka ny tenanareo. Ny teniko dia sahala amin'ny fitaratra hoy Jesosy. Ny teniko hoy Jesosy dia sahala amin'ny fitaratra. Ijerenareo ny tenanareo. Ijerenareo ny tenanareo. Mandeha araka ny sitrapoko va ianareo. Raha tsy manao ny sitrapoko ianareo i Jesosy dia tsy mahita. Ny fitaratra izay jerenareo i Jesosy dia ny tenin'Andriamanitra. Ka raha mandany teniko ianareo dia mandahy i Jesosy. Ny teniko dia aina ho an'izay mahazo azy. Fahasalamana ho an'izay mankatoa azy. Ery ho anao izay mankatoa ny tenin'Andriamanitra. Tsy ny mofo ihany i Jesosy ny velo manona. Fa ny teny rehetra aloka ny vavan'Andriamanitra. Sakalesa. Ny teny rehetra aloka ny vavan'Andriamanitra. Ka izay rehetra renao ka fantatrao fa teny avy amiko dia mila katoavinao i Jesosy. Mila katoavinao i Jesosy. Aoka tsy ho mpiainy fotsiny ihany ianareo. Fa ho pakatoa ny teniko Jesosy. Ho pakatoa ny teniko. Aza mety ho fitaina ianareo. Fa ny fitondran-tena ratsy dia manimba ny fitondran-tena tsara. Tandremo ny alehanareo. Tandremo ny dianareo. Tandremo fandriamanitra saropiaro. Mamaly ny eloka amin'ny zanaka amin'ny taranaka faramandimby rehetra. Sakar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 a. Aoka tsy ho amin'ny fahazarana. Aoka tsy ho amin'ny fombafomba nanarahanareo ahy. Fandriamanitra marina sy mahitsy ao ny tompoko. Ary ny fitsarako i Jesosy dia manomboka ao amin'ny fiangonako. Mitandrema ianareo. Mitandrema miondrika. Mitandrema satria ho avy ny fijinjana. Ho avy ny fijinjana. Ho avy ny fararano. Ho avy ny anavako ny Virjina Yeny sy ny Virjina Dala. Ho avy. Ora mastiera mamma.
Yavaka ni wundi sini usi ni wundi kavarara ni usi akavi tantebe yanayo befa maniva nao armanise tom kaseko pen kutam na reusa Tumkase fara Yanzeli manis tumkase fara Vous êtes à le dernier temps Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you welcome in this place. Show your mercy. Préparez-vous. Come and fill us. Préparez car le royaume des cieux est proche. Mi me baila lo fa kai mi fiafi. E verna lo fa telefona. E verna lo fa tutunga san ftore san. Takatamiatu noa. Takatamiatu Sodoma Sigomora. Kushakare baba. Nono putea quantitati. Amnala nyaf. Ni marna ya marna trani. Ni masna ya masna trani. Ni tak fama sina na vya mnarewa. Tak fama rina na. Fama tura na. Matu trani wani andante. Ni vadia pakarna de matu tra. Isa no apaka tra. Vehivavy tsy matotra. Iza aloha nambady vehivavy zazakely. Zaho rainareo. Zaho jesosy tomponareo. Zay apakatra anareo vato. Dia mila olona matotra. Mila vehivavy matotra. Mila lehilahy matotra. Zany afaka anambady. Revelação me colarou. Ramadan ten que narou de lave coisa eu não tinha antigos e raiva. Holy Spirit, come. Timino vanando fara. Mar no mbula mano kila lone arapana. Wafanya não. Tan maf zena nano batisiaka ny satrobonatreo indro efa mitsangany ao ambaravarana ka mandondona raha misy mihaino feoko ka mampandroso ahy dia hiditra ao aminy aho hiary sakafo aminy ary izy ato amiko zay maresy no ahazidra mifanjakan'anatra ilaiko ianareo maresy ny fahotana ilaiko ianareo mitady andro aman'alina manakaiky ahy raha ny nofonareo no mandeha dia tsy hitanareo tsy afaka miaraka ny nofo sy ny fanahy tsy afaka miaraka na izano aranareo na nofonareo zany nafatesan'ireo Israely be dia be tany anefitra satria nandearaka nofo sao dia Andriamanitra fanahy sao dia Andriamanitra fanahy izay mivavaka amiko dia mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana maro
fiasan'ny fanahy masina. Marina anao tsy mino herin'ny fanahy masina. Ce n'est pas dans vos pensées, mes pensées. Ny fisainanareo tsy fisainako, ny fihevitry tsy fihevitrareo. Ny fanahy masinako dia tsy limitena, tsy voalimity amin'ny zavatra anankiray ny heriko. Ahoana ianareo tsy mino fiasan'ny fanahy masina? Andriamanitrareo no miteny anao. Maro ianareo tsy mino. Tahaka izay ihany koa nanjony mpianatra. Maro tsy nihery izay tao anatiny izy. Dia niheriko. Dia niheriko. Mitomba Andriamanitra. Le calendrier a changé. Le calendrier du ciel a changé. Ce n'est plus comme était avant. Le temps a changé, vous n'avez pas vu ça? Chitanarova. Ni vivan fiadara. Ni vivan baden fiadara chitanarova izany. Na wone na ro numbula mtsala fona fala la na sufesa. Tatiava na ro jaita. Semtaja de baita. Semtaja de baita. Semtaja de baita. Pourquoi vous passez dans la chair? Je suis pas dans la chair. Je suis dans l'esprit. Vous ne croyez pas mon esprit. Le ciel est fermé pour vous. Si vous ne croyez pas la présence de mon esprit. C'est le temps de la pluie. C'est le temps de la pluie du Saint-Esprit. Tout ce qui a cherché, demandé, je le donne. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. C'est moi qui parle dans la bouche. Je l'ai dit à Jérémie. Je l'ai dit à Jérémie. Et je l'ai saisi aussi la bouche de ma servante. Beaucoup vous ne croyez pas. Beaucoup vous ne croyez pas. Pourquoi vous avez la doute? Si vous êtes chrétien, pourquoi vous êtes la doute? C'est moi qui a saisi la bouche. Miteni kwa pecha kwa mbava nareo. Shamteni kutamteremi. Asa mteni no fa usaze no. Itsona pianatra. Na saikunina na le taratasy. Tao am'vavany. Mba amina nini? Nohony ianareo no mamaky ny teniko nefa tsy fantatrareo akory zava-miafina ao amin'ny teniko. Croyez à moi. Pourquoi vous ne croyez pas ma parole? Tout dans ma parole est la vérité. Jésus. Je suis là. Parlez à travers de la bouche. Tout ce qui est à moi, écoute ma voix. Tout ce qui est mes brebis, écoute ma voix. Ni undriko malala mihaino ny feoko. Ni undriko malala ny haino ny feoko.
nareo milaza oditra rehefa tsy mihaino feoko akory. Nareo milaza oditra rehefa tsy maraiky ny feoko. Ny nofonareo no manjaka. Ny nofo tsy miditra lanitra. Ny nofonareo arahinareo tsy miditra lanitra. Tsy miditra lanitra eo. Cherchez mon royaume. Premièrement, cherchez mon royaume. C'est le titre de ma parole. Cherchez premièrement mon royaume. Naone nara numanai no nareo nitavinareo. Naone nara numanai. Oh Jésus. Le ciel, premièrement, le ciel, pour entrer au ciel. Réveillez-vous. Le temps est fini. Le temps est fini. C'est le temps de parler la vérité. C'est le temps de vous parler la vérité. C'est le temps. Juste na netika. Ni pamna ny fahiny. Ni tora bato. Namono Stefana. Ianareo koa vatoraka izany. Oriaskera mama. Avant ma colère arrive sur cette terre, arrangez vos vies. Arrangez vos vies. Vous êtes là, mais vous n'arrangez pas, mais vous écoutez jour et nuit ma parole. Pourquoi vous n'arrangez pas? Arrange. Arrange vos vies. Levantez-vous. Levantez-vous. Quand le diable est rissé, il est rissé. Utakalila meza mtatera pande fursa Ratimi abre na reo de vou fat kan fita kani. Rebatez-vous. Tiens bula mission ftoda mi beba na reo. Ala minze mkututu na reta fena na reo. Je la voyais Jean-Baptiste. Je la voyais Jean-Baptiste. Irakutana panobatisa ni turun fila zatara tanene. Yatuatun batisa file bana. Mais les années n'écoutent pas. Vous êtes à cette table. Vous êtes l'éternité dans l'éternité. Je répandrai mon esprit à tous les chers. Natawa tan maiso na tono pano batis. Nenjelan pamnanko. Nenjelan pamnanko. Eu vou doida. Luta pai tua. E tu na bato. Ela não couvre ça. Vous ne croyez pas. Et vous êtes au temps de la fin. Vous ne croyez pas que l'Antichrist est là. Vous êtes encore endormis. Tu vas t'entendre au Fakaïk. A Kaïka. L'Antichrist est faux. Bien, vous êtes toda. Mais les chrétiens dorment. Les chrétiens dorment. Éveillez-vous. Éveillez-vous. Sono per battezza di racoli, tori, di filazazzara. Non baron fa marina nis. Non baron fa marina nis. Faccias noto isam panzaka manambadin vadin ralano. Già le fa marina na zaka nulla. Già le fa marina
Mitan'olona, milambara ny marina ry havana, milambara. Ankana nelingelina ny fiainan'izy ireo ny fanambarana fahamarinana. Ka ny lohany Jona mpanao batisa nangatahany ho tapahana. Mba hafany ianao izay tiany atao. Répentez-vous. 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 C'est mon esprit qui parle. C'est mon esprit qui parle. Répentez-vous. Avant soit trop tard, répentez-vous. Sao dia Andriamanitra fitiavana fa Andriamanitra mamaly ny ratsy rehetra. Fitiavana fa zay rehetra tsy mankatoa ahy, tsy miheno teniko, tsy mahita, tsy hitanareo va zanak'Israely, tsy hitanareo va tantara amin'ny zanak'Israely. Tsisy azo analàna ny teniko amin'ny testamenta andaloha, testamenta vaovao. Izaho ilay Andriamanitra taloha anio mandrakizay. Izaho ilay Andriamanitra tsy tia hota, ary mbola tsy tia hota hatramin'izao satria masina. Maro ny zanak'Israely nitsakitsana teny an-dalana satria tsy nankatao ny teniko. Miomana ho any an-danitra ianareo izao. Lalana ho any an-danitra ny lalak'ala ianareo. Ka raha tsy miainao ianareo dia hitsana eny an-dalana ihany koa. Aoka mpiaino ianareo ny teniko. Izany no ilazako an'izany teo am-boalohany. Aoka mpakato. Tsy mpiaino fotsiny ihany. Sotra fanahy maso. Sotra fanahy maso. Iza hoy Jesosy ny Malagasy. Vonina ho fato an Jesosy. Vonina anao sitrapon'i Jesosy. Iza hoy Jesosy. Malagasy vonina fato an Jesosy. Salama. Io martiora. Io volona ho faty. Satria tia izy ireo. Raha tia ianareo dia mitandrina ny didiko. Ny didiko. Ny teniko. Raha tia ianareo. Raha milaza ho mpianatra ianareo dia mila mankatao ny teniko. Io teniko mila rainareo. Mila katoavinareo. Mila mandeha araka ny teniko ianareo. Raha tsy izany, hamafana ianareo ao am-bokon'ny fiainana. Matsapa amin'ny taonantsika hibebaka Jesosy alohan'ny hidirantsika hinonontsika ny fitsaovam-bela. Taonantsika hibebaka izy hifona. Mifona ianao amin'i Jesosy. Ianao ilay mandany teniny. Ianao ilay tsy mino fiasan'ny fanahy masina. Hoy ny tenin'Andriamanitra izay rehetra hoy izy tsy mino ny teny ratsy ny fanahy masina dia tsy azo famelan-keloka. Koa mibebà ianao.
Eto mbola midra fo aminao tompo. Mibeba anao raha mbola liasan'ny nofo no manjaka amin'ny fiainanao fa tsy ny fanahy masina mitarika. Jesosy, manantona anao zay mifona Jesosy, mbola mifona foana zay Jesosy. Satria tadiavinao zay Jesosy ho masina. Tahaka an'izany ianao zanak'Israely teo aloha nifona foana. Nitondra ny omby, ny osy, ny ondry vonoina. Tena mela ny heliko irisireo anao Jesosy. Jesosy andray tokoa zay manantona anao. Fona Jesosy fona raha tsy mankatony tenao. Fona raha miainy fotsiny ihany fa tsy manao pratika zany. Fona Jesosy. Fona raha fombafomba nanatonana ianao Jesosy. Andry Andriamanitra tsy fombafomba ianao fa marina. Marina. Fona Jesosy. Andry misy aminay mbola manenjika anao. Misy aminay mbola tsy mankatoa anao. Misy aminay mbola tsy mino ny herin'ny fanahinao masina. Misy aminay mbola manenjika ny mpanomponao. Mifona Jesosy. Fona izay Jesosy. Ka manomboka izao anarina ny fiainanay izay. Manomboka izao zay anitsy ny dianay. Jesosy. Sotra Jesosy. Sotra fa ianao no mitarika ny programa rehetra. Noho ny fifonanay Jesosy. Sotra Jesosy. Alléluia. Amen. Ianaraka ny fijoroam-bela atsika. Mialatsiny satria ny fanahy masina mitarika anao raha atsika. Dia izay italian'ny fotoana eo no ankatoavitsika. Amen. Anaraka atsika fijoroam-bela. Amen. Est-ce que tu peux acclamer le Seigneur? Tu peux bien le faire. Je veux que ces acclamations soient la prière. Acclamant le Seigneur, tu pries directement. Tu pries. Tu dis Dieu, parle-moi ce matin. Dieu, parle-moi ce matin. Je veux écouter ta voix. Je veux écouter tes oracles. Je veux écouter la voix de Dieu. Oh Dieu, je te bénis pour ce moment. Je te bénis pour ce moment. Après longtemps, Seigneur Dieu de grâce, où j'étais incapable de me tenir devant, aujourd'hui tu m'as redonné la force de se tenir devant ton peuple. Je t'exalte pour ton amour. Reçois l'adoration. Reçois toute la louange. Toi le Dieu d'amour qui règne à jamais. Je t'invite d'être ici. Je t'invite de nous orienter, de nous parler Seigneur, que nous gravissons la sainte montagne de Dieu, en cheminant la route pour l'éternité, construit de mirailles et de feu tout autour de nous, afin que nous soyons sous la protection de Dieu. Ô Dieu de grâce,
C'est un moment particulier, un moment très capital, un moment très utile. Nous te rendons tout l'honneur, toute la puissance. Oh Dieu de grâce, que ton ciel soit ouvert. Oh Dieu des armées, que les choses d'en haut se manifestent sur la terre des hommes. Car notre existence sur la terre est de prouver aux hommes que tu es vivant. Père éternel Dieu, nous sommes ici devant ton peuple pour parler des choses d'en haut, des choses qui ont été préparées d'avance avant notre entrée sur la terre des hommes. C'est pourquoi, oh Dieu, ouvre toutes les esprits de la connaissance et de la vérité, afin que nous soyons profondément instruits à la vérité de Dieu, au nom de Jésus. Gloire et puissance à celui qui est éternel. Amen. Est-ce que nous pouvons acclamer le Seigneur? Nous pouvons encore l'acclamer. Please applaud for the Lord. Est-ce que tu peux dire que Dieu est bon? Please say that God is good. Est-ce que tu peux te regarder toi-même, dire à ton cœur que Dieu est bon? Look at yourself and tell to your heart that Est-ce God que is tu peux good. être reconnaissant à la bonté de Dieu, à saluer 2 ou 3 personnes qui sont à tes côtés là? Can you please be reconciled Si seulement to tu God peux le and faire. greet two people next Le to faire you? avec joie, Yes, be joyful le faire and greet avec two amour. people next to you. le faire avec gentillesse, Yes, be car Dieu est merveilleux. because God is great. Ce sont des moments très très particuliers. This is a particular time. Dieu est très grand. God is great. Ces 9 jours spéciaux, Dieu te This parlera de grandes night choses. day, Est-ce que tu le crois? Est-ce que tu peux acclamer le Seigneur yes, Dieu? please applaud for the Lord. Je suis en train de voir le Seigneur accorder de bonnes choses ce matin. I'm busy seeing that Depuis que God nous is étions en behind train us. d'adorer, de prier, je voyais des choses comme de manne descendre du ciel et se déposer entre les mains de quelqu'un ici. Est-ce que Dieu le dépose chez toi? Il est merveilleux, il est tellement merveilleux. Dieu est grand. Amen. Un bon samedi, un bon jour pour nous tous. Est-ce que tu le crois? A great Saturday. Est-ce que c'est un bon jour pour toi? A good day for us. Est-ce que c'est un bon jour pour toi? It is a good day for you. Est-ce que tu crois que tu passeras des bons moments à ces programmes? Do you believe that this is a great Ces time 9 in jours this moment? spéciaux, Dieu te parlera de grandes choses. Amen. Yes, a special day we're going Voilà, to nous talk pouvons about nous asseoir. blessings. Can you please have a seat? Dieu est amour. God is love. Avant de lire quoi que ce soit, Before reading, j'aimerais d'abord directement lire la parole de Dieu parce que nous sommes réunis autour de la parole de Dieu. I like us go straight into the Word of God because thus we are gathered for the Word of God. Il est écrit dans le livre de Matthieu, chapitre 11, le verset 25. It's written in the book of Matthew. À ce temps-là, Jésus priait. Matthieu, chapitre 11, le verset 25. Matthew 11:25. En ces temps-là, Jésus prit la parole et dit: Je te loue, Père, Seigneur du ciel et de la terre, de ce que tu as caché ces choses aux sages et aux intelligents, et de ce que tu les as révélées aux enfants. 26. Oui, Père, je te loue de ce que tu as voulu ainsi. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Amen. On peut s'asseoir maintenant. Please have. Il est merveilleux, notre Dieu. It's marvelous, our God. Je suis très reconnaissant envers le Seigneur I'm very grateful to our God pour cette nouvelle occasion qu'il m'a accordée. for this occasion that He has given unto me. Et je loue Dieu pour ce moment important. Then I praise Him for this important moment. Après un long temps, un long moment de la maladie, After en tout cas du jour le jour, je voyais que, en tout cas cette fois-ci, je vais partir. day after day, I was feeling that I'm going to pass away. Mais quand tout devient sombre, alors luise la lumière de Dieu. But when everything is dark, He's the light of the world. Je suis d'abord reconnaissant. J'aimerais d'abord témoigner la grandeur de ce que Dieu a fait pour moi. I would like to testify what the Lord has done for me. Après ce long moment d'empoisonnement, je suis encore de retour. After this time of being poisoned, I am back. Après ce temps difficile,
After this tough time, après ces temps difficiles. a tough time, a difficult one. Je suis aussi reconnaissant à tous ces gens qui m'encourageaient toujours, Yes, thankful for those who are encouraging me à tous around, ceux qui nous ont soutenus those who are sustaining us, et particulièrement m'ont soutenu en ce moment difficile. particularly in this tough time. À l'Église de Dieu, Church of God, à tous mes enfants à travers le monde all those my children in the world, et à tous mes pères de la foi all those of father in faith, qui ne m'ont pas lassé, those who never qui abandoned or étaient là forsaken comme des me. colonnes pour moi, They being there like a pillar for qui me donnaient me. encore l'espoir que ça va passer. They telling me, don't worry, everything's J'attendais going ce to be moment un okay. jour de revenir encore. Yes, I was waiting for this time to Je suis come back très again. honoré pour ça. Yes, I'm very honored for this. Et nous avons un patriarche parmi nous. Then we have a purchase Nous avons around notre père parmi nous. our father around us. Mon père qui m'a soutenu fortement à ce moment difficile, My father who is supporting me, qui venait à during this tout tough moment en time, train de prier pour moi. coming every day and praying for me. En tout cas, pour lui, la mort, la maladie ne lui intéressait pas. Yes, for him, sickness and death will not Est-ce qu'à l'église, him. on peut recevoir notre grand-père? So church, can you please Le receive pasteur our Yves, sous grandfather? vos acclamations, je vous en prie, papa. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Can you please applaud for the Si papa peut Lord? saluer l'église, Father, can you just greet the church? est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Je vous en prie. Applaud for the Lord, applaud. Salut Église de Dieu. I salute you, people of God. Je suis vraiment aussi dans la joie. Very happy. Les a révélés aux enfants. The word of God says that I praise you, O Father, because you hardened this thing to the wiser and you reveal it to the children. Ce passage est très capital pour notre message de ce matin. This scripture is very important for our message this morning. Je suis très fier de ce que le Seigneur vient d'accomplir. I'm very proud for what God accomplished. Nous voyons que Dieu n'a pas révélé de grandes choses aux grands hommes. We can see that God does not reveal greater things Mais to a parfois, greater il man. choisit des choses et des êtres méprisés des hommes But same time, He just take you for the miracle. pour confondre les forts et pour confondre les puissants. Yes, to make them be confused. Toute ma vie est un grand témoignage et un grand mystère. All my life is a mystery and a testimony. Je vous ai toujours parlé de ce que Dieu a fait dans ma vie. Always telling you what the Lord has done in my life. Après m'avoir retiré au culte d'habillement appelé communément religion Kitendi, After taking me out for in the fashion world, toute ma vie chrétienne est un témoignage et un grand mystère. all my Christian life is a mystery and a testimony. Le Seigneur, par son amour, a commencé à faire des choses exceptionnelles dans ma vie. By God's love, He started special things in my life. Par des diverses expériences du ciel et de l'enfer. In a one way or another, going to heaven and going in. Certaines expériences que même ce que je témoignais sur le tribunal de prière. Certain experience that was a testimony Et in prayer. aujourd'hui, nous sommes réunis pour ce témoignage basé sur 23 heures dans le deuxième monde. And today we are gathered for one of this testimony called 23 hours in a satanic realm. Dieu, dans son amour, m'a amené à faire beaucoup d'expériences. God's love is just taking me to be experienced Il things. y avait tellement de gens plus considérés. Il y a même des gens qui sont plus considérés que moi. You know, there is highest people in this world, but Des gens plus instruits, those who are being well qui ont certains instructed, diplômes de doctorat en théologie. yes, having degrees in Et theology, qui, des fois, maîtrisent beaucoup de matières. and sometimes they have knowledge in them. J'étais sous le choc de voir qu'est-ce que moi je fais pour trouver de telles grâces. I was very astonished and shocked to say that why Et me? je me sentais tellement incapable de faire toutes ces expériences. Being unable to go through this experience. Et j'étais toujours sous le choc, je disais à Dieu de trouver des gens plus compétents que moi. Yes, under a stress, telling God, why me? Why can't you find someone else? Et ce témoignage que je veux parler aujourd'hui And this testimony going est parmi les énièmes de mes expériences. it's among all those my experiences. Parmi tant d'autres expériences que j'ai fait. Among those many experiences that I've been Et done j'ai with toujours God. témoigné comme le Seigneur l'a voulu.
Each and every time I always testify the way God loves. L'expérience que je veux parler aujourd'hui, The one that I'm going to speak about où le today, Seigneur avait envoyé son ange whereby God sent his qui m'a fait angel. visiter beaucoup des endroits et m'a révélé beaucoup de choses. Let me just going through many places and you reveal it Avec to me cet many ange places. aussi, nous avons passé 23 heures dans le deuxième monde. Going through this experience, we spent 23 hours. Et je ne pouvais pas croire que cette expérience allait s'étaler de 2016. Donc à partir de 2016 jusqu'à 2022. I couldn't believe that this experience will start from 22:16 and to 22. On allait faire des visites 2 heures du temps dans le deuxième monde, on rentre. We are going through for 2 hours and coming back. Après un temps, nous partons encore, nous faisons 1 heure du temps, on rentre. Yeah, another time we're going for 1 hour and coming back. Et cette expérience est finie en 2022. And this experience being done Et tout in le temps que nous avons 2022. visité a fait 23 heures. And those times spending there all together, Il y aura beaucoup de 23 choses que nous allons hours. traiter Many things that we're going to speak about. durant cette expérience parce que nous tous nous avons déjà écouté parler du deuxième monde. During this experience, because each and every time we hear about what we call satanic Je realm. me souviens toujours de ce que l'ange m'avait dit, Remember what the angel told me. que l'expérience que tu vivras ici changera ta manière de voir le monde spirituel et à comprendre, avoir une autre vision sur les combats spirituels. The angel told me that what you're going to see through here is going to change your experience and your understanding of the world, the spiritual warfare. Et cette expérience a déclenché un tournant décisif dans mon ministère And this experience just went through of my ministry. par des choses graves et très capitales que nous avons visitées ensemble. A greater things that we're going to go through this morning Mais together. aussi long est cette expérience It's very long. de This ces royaumes experience. sataniques ou communément appelés deuxième monde. In this satanic realm. J'ai choisi quelques points que j'aimerais que vous écrivez et c'est par ces points-là que nous allons travailler où je vais enseigner tous les jours que le Seigneur le voudra. I just choose among this experience some thoughts that we're going to experience this morning. I would like you to write down. Voilà, dans cette expérience, je parlerai de quelques points que je veux que vous écrivez tous les jours. Ce sont ces points-là que je vais vous donner aujourd'hui. Ce sont ces points-là que nous allons traiter. On it, I'm going to talk about some thoughts we're going to write down, then we're going to carry on with it. Par exemple, dans cette expérience, le Seigneur m'a parlé des 7 messagers du Christ et de leur message. And then the Lord told me of 7 messengers of Christ and this message. 7 messagers du Christ et leur message. 7 messengers of Christ and their message. Deuxième, nous allons parler sur les 7 pays de la renaissance de la parole de Dieu. The second one, we're going to talk about the 7 countries. Et nous allons encore parler sur les 7 démons envoyés pour combattre l'évangile. Another one, the 7 demons going to fight against the gospel. Nous allons aussi parler sur les serviteurs de Dieu de la RDC et leur combat spirituel. Talking also about these men of God in DRC and their battle. Après, dans cette expérience, nous allons encore parler des 3 degrés du royaume de Satan. Another one, we're going to talk about the 3rd degrees in the satanic realm. Nous allons parler du royaume de Satan, le royaume des airs, le royaume de la terre et le royaume des eaux. Mais aujourd'hui, et au début de cette expérience, nous allons commencer avec le royaume des eaux ou le deuxième monde des eaux. And today we're going to talk about a kingdom in the water. Après, nous allons parler sur les 33 chambres des royaumes des ténèbres. After that, we're going to talk about the 33 rooms in the satanic realm. Après, nous allons aussi parler des écoles sataniques. Yes, we're going also to talk about the satanic schools. Parce que là-bas, on a aussi vu des écoles où les gens partent pour étudier. In the satanic realms, there is also school whereby people are going to learn. Entre autres, nous allons parler sur les écoles des attaques. And then another way we're going to talk about this, Comment how le this diable attack, se prépare pour attaquer une personne. how the devil preparing himself to attack a man. Nous allons aussi parler de l'école de l'infiltration.
Another one is going to talk about the school, how to go to enter. Peut-être vous êtes en retard en train d'écrire pendant que moi je parle. Mais le secrétariat a trouvé bon de mettre à la disposition de tous ces papiers qui vous permettra facilement de vous référer au moment où nous allons parler et chaque point que nous allons traiter. Secretary, can you please arrange for each and everyone to have those papers so each and everyone can be Je on pense time? que ces documents vous seront tous remis. And each and everyone going to be handed with those documents. Après, nous allons aussi parler des écoles des infractions. Comment le diable punit quelqu'un qui commet une infraction, soit contre la parole de Dieu, donc lorsque tu pêches toi-même contre la parole de Dieu, comment le diable arrive pour captiver ta vie ou le détruire, ou lorsque tu commets une infraction contre un sorcier, comment on détruit une ville. Yes, after that we're going also to learn about the school of punishment. How the devil is a punish Christian and how the devil is going to use his people do not doing the work properly. Nous allons aussi parler sur l'école de la malédiction. Yes, we're going to talk about the school of curses. Comment dans les royaumes des eaux et vieillesse, How in that realm, in the water, they're teaching you how to curses and being covered. comment The on world remplissait les is- étoiles des gens, How they are cursing your stars, comment on détruisait les destins des hommes sur la terre, destroying your in the realm. comment les gens partent là-bas ou bien les gens sont captivés dans le deuxième monde, ce qu'on Ah, appelle des prisons sataniques. How you being slave in a satanic realm. Nous allons aussi comprendre que beaucoup de personnes vivent sur la terre mais leurs vies sont emprisonnées quelque part. Understand also that many people are living on earth, but the real them, they are being captive in a satanic Certaines realm. vies n'avancent pas parce que quelque part ils sont bloqués. You're not going forward in life because you've been a slave somewhere, being Nous allons kept. aussi parler sur les tribunaux de Satan, des tribunaux de Satan ou les tribunaux des royaumes des eaux. We're going also to talk about the satanic court. Là-bas, on va voir comment on passe des procès. Then we're going to see how you're going to be in court. Il y avait beaucoup de gens qui sont jugés là-bas. There are people there being judged. Il y a aussi des gens qui sont emprisonnés spirituellement là-bas. People there being in prison. Aussi, nous allons parler sur les activités du monde satanique. And we're going to talk about activity in a satanic realm. Entre autres, on parlera même d'un homme qui avait sa pharmacie sur la terre, mais le client ne venait pas acheter ses marchandises parce qu'en réalité, la pharmacie a été transférée dans le deuxième monde et physiquement, lorsque les gens venaient, ne voyaient pas des médicaments que lui vendait sur la terre parce que cela a été gardé, emporté, volé dans le deuxième monde. We're going to show you how a man here on earth having a chemistry but no customers coming in. You know, really, the chemistry was being kept in the satanic realm. That's why the customer could not find a medicine when they coming to buy. Et les derniers jours, nous parlerons sur les centres des opérations sataniques. Last day, we're going to talk how in the center of Comment on a trouvé des livres là-bas où on garde la vie des hommes, des photos des hommes. Tout homme sur la terre, là-bas, ils ont ces photos. Ils utilisent les gens, ils détruisent des vies des gens. Ils gardent les archives sur tous les combats qu'ils nous amènent sur la terre. how Satan kept your photo, your books, everything you knew, how you've been fighting a battle. They kept there how Satan is doing his work. Comment aussi ils ont réussi à assassiner, entre autres, certains présidents de l'Afrique, entre autres le président de la Tanzanie. C'est lui aussi qu'on va parler de son histoire et de sa mort. How they kept this president there, how they killed president, and in another way we're going to talk about the Tanzanian president being killed by a satanic realm. Et on parlera des divers coups d'État qu'on a fait sur la terre et comment on l'organisait. Then another way of killing president, the way they are working and doing on earth. Voilà, je pense que ce sont là les points que nous allons traiter durant ces 9 jours. Those are points that we're going to talk about there Est-ce que nous pouvons acclamer during le this Seigneur? 9 day. Can you please applaud the Lord? Je pense que déjà ils font la photocopie et tous ces papiers seront à votre disposition. Hope you be to copy those documents and handles to the Et church. chaque jour vous allez voir qu'il y aura un point que nous allons traiter ensemble. Each and every day we're going to talk about one point. Voilà bien aimé, je pense maintenant que je peux commencer mon témoignage. Hope we can start now, beloved. Si aujourd'hui je parle de ces choses, If today I'm busy testifying about this,
Parce que le Seigneur me l'a mis à cœur et m'a recommandé de le dire à son peuple. It's a recommendation from the Lord. He told me that to go and speak unto my people. Comme je venais de le dire précédemment, The way I said it previously, je ne me sentais pas qualifié, bien-aimé. yes, I was not able. Vous savez que j'ai commencé l'église en 2012 Remember, I started church in et c'était après 2012. une année de l'église que j'avais fait mon première expérience d'aller en enfer. After 1 year being started a church, then I went to a satanic Après realm. l'expérience de l'enfer, le Seigneur m'avait amené aussi au paradis. After going in here, then so the Lord took me Après, in il m'avait heaven, amené au tribunal de la prière. take me in the courts of prayer, Il m'a amené au royaume de la bénédiction. take me in the realm of blessing, Il m'a amené tant d'autres royaumes que nous avons visités and ensemble. many places that we visit Nous avons together. visité les cosmos. Visiting cosmos, Nous avons fait tant des expériences avec le Seigneur. many experience of God. Je me sentais embêté par toutes ces expériences, bien-aimées. Yes, I was not comfortable with those experiences. C'était difficile pour moi de le porter. It was not very easy for me to handle. Mais ces choses, tout ce que je voyais restait gravé dans mon esprit. All those experiences were been standing in me. Je pouvais rencontrer aux gens toutes les expériences que je vécues, aussi longues que cela soit. I can reveal to you and telling you each and every dot that can be experienced in them. Je me demandais comment je n'arrivais pas à l'oublier. I was asking myself, I cannot forget what I Et saw. moi, je faisais tout pour me débarrasser. I was doing my best to be taken away of those things. Je ne voulais pas qualifier ou bien travailler mon ministère sous forme des expériences et des témoignages. I wanted not to go through the experience with my ministries. J'étais formé par un pasteur, un homme de Dieu, un apôtre. Yes, I've been trained by an apostle. Ce que moi, je me plus à l'époque, c'était l'enseignement. At that time, what I like is being teaching. Je me sentais très honteux de se lever devant les gens, leur dire tout ce que je voyais. I was not being comfortable standing in front of the people and telling me that this, I went through this, I Je ne experienced considérais this. pas vraiment ces expériences. Yeah, I was not paying attention on this. Et aussi profond que cela soit, Yes, so deeper than it, je demandais toujours au Seigneur de chercher quelqu'un le plus qualifié. I was always asking to the Lord that find someone else. Je lui not disais, me. avec de telles profondeurs, With all those experience tu being dois deeper. trouver, je disais à Dieu, tu dois trouver un docteur en théologie. Yes, I was telling God, so why can't you find a doctor in Un homme qui theology? s'exprime bien, qui est très instruit. The one who is well educated can Avec that's moi, this ça one. ne va pas marcher. Me, I am able to do it. Mais le Seigneur avait fait son choix sur moi. The Lord said, you are the one going to do Et il it. m'avait toujours donné ces passages And he always give him the scripture. qu'il a caché ces choses aux sages, aux forts. He been hiding this thing to the wiser Mais il and a the choisi de stronger. s'être méprisé pour leur révéler la profondeur de sa vérité. He just choose the children one, the hidden one. Je déclare sur toi ce matin que tu es parmi les vases les plus négligés, que Dieu porte maintenant son regard. I declare over Est-ce you que that je you parle à will be toi maintenant? rejected, but God has been Est-ce que tu seeing es you parmi this les morning. gens que Dieu regarde ce You matin? are among all those Dieu n'a pas this besoin morning. de tes diplômes. God did not your Dieu n'a pas diploma. besoin de ton niveau d'études. Doesn't not you Mais being si le well ciel te educated. choisit comme une vase à utiliser, If the alors Dieu utilisera son vase. then he's going to Je use déclare que this tu sois I declare le that chemin par lequel le Seigneur passera, way God by le chemin par lequel Dieu fera de grandes choses. by going to do greater things. Waouh, bien aimé, il est écrit dans le livre de 1 Corinthiens, Written in the book of Corinthians. le chapitre 1, le verset 27. First Corinthians Il 2. dit, je te loue Père de ce que tu as... Non, plutôt Dieu a choisi. Verset 1 Corinthiens chapitre 1. First Corinthians chapter 1, Nous prenons directement verset 19. verse 19. Ainsi aussi il est écrit, je détruirai la sagesse des sages, j'anéantirai l'intelligence des intelligents. Verset 20 au verset 21. Où est les sages, où est les scribes, où est les disputeurs de ces siècles? Dieu n'a-t-il pas convaincu de la folie, la sagesse du monde? Car puisque le monde avec sa sagesse n'a point connu Dieu, dans sa sagesse de Dieu, il a plu à Dieu de sauver les croyants par la folie de la prédication de la croix. Amen.
Amen. C'est pourquoi, lorsque vous descendez en bas, on dit, il a choisi des choses folles du monde pour confondre les sages. When you're going down, he said that he chosen the revealed things, those who be confused, those are wiser on the world. Je lui disais, Seigneur Dieu, Then I was busy telling you, oh tu devais Lord, trouver des gens qui te craignent plus que moi, you can find those are fearful ones, qui sont plus attachés à toi. those aren't being attached to Parce qu'à you. l'époque, je voyais des gens, Because at that time I was busy seeing vous regardez people. son extérieur, Then we will see him, sa in the manière de person, parler, the way he's talking, sa manière de speaking, régler le problème. the way he handles things. Vous dites, cet homme est un saint. And then you say that this one is a Alors, je me trouvais ne pas être prêt à faire de telles expériences. Then I was finding myself unable to do this experience. Je me disais peut-être que le Seigneur s'est trompé de la personne. Then I was just telling myself that God, you have been Je ne me mistaken. sentais pas mériter de telles expériences. I don't deserve these experiences. Mais l'amour de Dieu s'est toujours étendu dans ma vie. And God love just be over me. Bien-aimé, ce fut le 15 juillet 2016. It was on 15 July 2015. Je ne me doutais pas que ce jour allait être si différent. I couldn't find that myself that this day is going to be different. Je venais à peine avoir 4 ans de ministère. Yes, just reaching 4 years in my ministries. À l'époque là, nous étions à des bonhommes à l'est ici de Kinshasa, à des bonhommes, je pense que nous tous nous les connaissons très bien. That time we were in the east of our town. Alors, ce jour-là, That day, j'avais fini de faire ma méditation de la parole de Dieu. finish meditating the Bible. Je préparais un message parce qu'on avait un enseignement qu'on donnait à l'époque à l'église. Preparing a message for a church. Alors comme je prenais toujours le temps de préparer les enseignements, As usual, I just take time to prepare ce a jour-là, message. j'avais presque travaillé toute la journée. That day, I worked for the whole day. Les soirs arrivèrent. And then in the evening, Bon, il n'y avait pas de courant ce jour-là. no light around in the house. Si tout faisait sombre au quartier. Very dark in the area. Mais ce que j'avais remarqué, What I noticed, chaque fois que je levais mes yeux vers le ciel, each and every time I was just looking at the heaven, je voyais quelque chose comme une météorite qui descendait du ciel. I was just notice that something is coming down from heaven. Mais je ne comprenais absolument pas. But I couldn't pay attention and not understanding what was Et le it. Seigneur ne m'avait pas donné quelques indices pour savoir qu'aujourd'hui, je vais faire quelque chose. And God did not tell me that today I'm going to do something. Je ne savais pas que ce jour-là était un jour de rendez-vous. I couldn't even know that those days was the appointment day. Comme j'avais travaillé presque toute la journée, Yes, I say that I worked for the whole day. il n'y avait pas aussi de courant. No light around in the area. Je me sentais très fatigué. Je suis allé m'allonger sur mon lit. Being tired, then I went to have a nap. À peine couché, je fus profondément endormi. Yes, just for a while, I just go deeper on my sleep. Dans ce profond sommeil, In that sleep, bien-aimé, je sentais comme si je commençais à m'étouffer. beloved, I'm feeling that I was forsaken. Je sentais comme si une force me neutralisait. Something was suffocating me. Comme si quelqu'un m'étranglait. Like someone was suffocating me. J'essayais de bouger mon corps. Starting to fight myself. Mais je ne parvenais pas. Then I couldn't. Et je ne savais pas qu'est-ce qui s'est passé. I didn't know what happened. Ce sont des phénomènes aussi courants que nous tous, nous les avons souvent. Each and everyone wants to this experience. Des fois, il y a des gens quand ils dorment, ils Some- sentent comme si quelqu'un le menace, il essaye de se réveiller, il n'arrive pas. Some- C'est aussi ce que moi j'ai ressenti ce Sometimes jour-là. when you're just sleeping, you're feeling that someone is fighting you, suffocating you. Alors je m'efforçais pour m'éveiller, je n'arrivais pas. I was fighting myself to stand up and then I couldn't. J'ai tenté tant de fois en vain. Trying to stand up, but nothing. Au milieu de cette agitation, chers chrétiens, And this agitation, directement, comme la manière où je dormais, je regardais le ciel. the way I was sleeping, I just raised up my face up to heaven. Comme j'ai tenté en vain pour me réveiller, The way I was fighting to wake up,
et que je ne parvenais pas. then I couldn't. Mais j'ai comme il regardait les ciels. The way I was looking into heaven, Soudain, je vis une turbine au ciel. suddenly I saw a tribune Et in quand heaven. je voyais cette turbine au ciel, When I was just noticing it on heaven, je vis 7 anges descendre de cette turbine. seeing 7 angels coming down. Lorsque into les this 7 tribune. anges sont sortis de cette turbine, When they coming down, all those 7 angels, ils déployèrent leurs ailes. then they just stretching up, they Et c'était ma première Oui. fois de voir ces catégories des anges que j'avais vus ces jours-là. that was my first time to seeing those kind of angels. Ces anges avaient des yeux partout. Those angels had eyes each and all over. Et ils déployèrent leurs ailes dans les ciels. Then stretching their wings on heaven. Et ils les agitaient fortement. Then they are waving their wings. Maintenant, je fus emporté de joie de le voir faire cela. Yes, then I'll be happy seeing them on earth. Ces anges-là ont commencé à chanter. Then those angels started singing, Ils chantaient un cantique. singing a song. Bon, ceux qui savent la langue araméenne, bon, aussi, moi-même aussi, je ne le sais pas. A certain language which I don't even know. Mais la manière dont ils chantaient, moi, je comprenais ce qu'ils disaient. But the way they were singing, now I was understanding what they were singing. Dans leur cantique, ils chantaient, ils disaient ceci. In that song, they were saying this. Pendant qu'ils chantaient, ils ont dit ceci, que j'aimerais le lire. Il dit, le temps touche à sa fin, l'église dort encore. While they're busy singing, they're noticing that it's then the time. Où sont But mes serviteurs? people still sleeping. Where are my servants? Pourquoi l'épouse n'est-elle pas prête? Oh, quel malheur! Why you spouses you are not ready? Oh wow. C'est ces cantiques-là qu'ils chantaient. That was the song. Et ils ne répétaient que ces mêmes paroles. Repeating all those words. Ces anges dégageaient une lumière scintillante. Then they brighten those angels. J'étais émerveillé de les écouter chanter. And very, very joyful hearing Ces them anges-là sing. chantaient un cantique désolant. All those angels being singing a nice can Ils continuaient à chanter. keep and carry on Ils singing. répétaient sans cesse. Et Repeating, no ils faisaient cease. retentir leur son. Repeating, no cease the Ils, song. cont- Keeping singing. ils avaient fait un cercle Then they were just together in et ils continuaient à circle. chanter ensemble. Then keep on singing. Chacun d'eux possédait une balance et une trompette. Each of them, they handled a triumph. Ils continuaient à chanter. Then keep on singing. Ils disaient pourquoi l'épouse, c'est-à-dire l'église, n'est pas prête. Why you spouses or church you are not ready? Ils for disaient yours? le monde arrive à sa fin. Yes, the world is hitting and her S'il y a hands. des choses que toi et moi nous pouvons ignorer, If things you and I can ignore, certes nous pouvons ignorer nos enfants, we can ignore our children, nous pouvons ignorer nos affaires, ignore our business. mais n'ignore jamais Don't ignore. que nous vivons dans le temps de la fin. Don't ignore that this is our Et que hand tous les on signes earth. que les prophètes ont prophétisés à l'époque s'accomplissent. And all those things that prophets are Le prophesied Seigneur are revient accomplished. bientôt. Jesus is coming soon. Les anges là étaient dans le tournement en chantant. Those angels will be astonished, Ils singing. étaient désespérés. Yeah, being Et desperate. c'est que le monde n'était pas encore prêt. That the world are not ready. L'église plutôt n'était pas prête. Church, you are not ready. Ils s'inquiétaient non du monde, mais ils s'inquiétaient de l'église. Being worried, not of the world, Parce but que le the Seigneur a church. dit ceci, Because the Lord je said, m'en vais vers le Père I'm going to et je reviendrai vous chercher. coming back to Et take l'église you. attend son ascension vers And le ciel. church, you are waiting for you Mais to les anges ascend into church. désespérés en chantant, But angel be voyez desperate, que la singing, trompette va bientôt sonner, saying that the trumpet mais going to l'église blow, n'était pas préparée à être but enlevée. church is not ready to be Et si expanded. l'Éternel attarde de venir, If the Lord will descend c'est parce qu'il veut coming, qu'un grand nombre des âmes soient sauvées. because he wanted there to be a number, Il gather disait, certain oh, quel number. malheur. He said, oh, wow, Il continue à chanter. keep on singing. Et moi, émerveillé en les regardant au ciel. Being joyful, seeing them singing, Bien-aimé, beloved. la cantique dégageait une grande force d'attraction. And this song was very attracted.
Bien-aimé, que je sentais maintenant, mon âme s'est retirée de mon corps. Then I was feeling that my soul was departing from my body. Mon âme s'est retirée de mon corps. C'était tellement puissant. My soul was departing from my body. Then it was powerful. Hébreux chapitre 2, le verset 2. Hebrew 2, verse 2. La Bible dit ceci. C'est pas possible. Car si la parole annoncée par des anges a eu son effet, je me limite par là. Hébreux chapitre 2, le verset DA. Donc DA, premier don, c'est-à-dire premier tiré. Hebrew 2, verse 2. Car si la parole annoncée par des anges a eu son effet. If the word that's being spoken by the angel being having an effect. Bien-aimé, non pas que les anges soient des êtres spéciaux, Beloved, not the angels are specials, mais les anges sont toujours au service des saints. but angels are just every time on your Et service. chaque fois que Dieu les envoie en mission, Each and every time that God il is les giving envoie them a parfois pour mission, accompagner quelqu'un dans son ministère. sending them to accompany us in your mystery, Mais non pas pour que nous les hommes, nous commençons à faire des cultes aux anges. not Non, non. for us being adore or worship angels. Mais ces jours-là, bien-aimés, But that day, beloved, la puissance de l'air quantique, this thing being powerful, comme je venais de le dire, dégageait une forte attraction et me tira de la terre vers eux. the way I say that they have been attracted, then my body was being attracted for. Maintenant, pendant que je montais au ciel, The way I was departing from heaven. donc je montais de la même manière que je me dormais, que je me couchais. The same way as I laying down, the same way I was departing. Et c'est comme ça que je voyais prendre maintenant mon ascension au ciel. The same way I was seeing that I'm going through heaven. Mon corps était resté tendu sur le lit. Body laying down on my bed. Et mon âme prenait l'ascension vers ses anges. And my soul was going up. Mais pendant que je prenais mon ascension vers les anges, While I was departing through this angel, je vis des toiles d'araignées qui s'affaraient de me barrer la route. then I saw the frogs then stopping me the way. Ces toiles d'araignées m'empêchaient d'aller vers les anges. And those spiders stopping me to go to the angels. J'essayais en vain de les enlever Then I was trying to take the spider away. et je ne parvenais pas. Then I couldn't. Mais eux continuaient à chanter. Then the angel would be singing, Mais plus ils chantaient, busy singing. plus la force de l'air quantique Then the power attraction for the continuait à sun m'attirer au ciel were just attracting me to heaven. malgré ces étoiles d'araignées. Although the spiders are stopping me to not Soudain, go. je suis arrivé où s'étaient nés ces anges-là. Suddenly I reached there. Ils continuaient à chanter. They're keeping singing. Et moi aussi, j'étais émerveillé Then I rejoiceful à seeing cause de them la lumière scintillante qu'ils dégageaient because of this lighter, et à cause de ces paroles qu'ils disaient dans l'air quantique. because of those words in the sun. Ils continuaient à chanter, ils tournaient. They were busy singing and going in a circle, Ils dansaient ensemble en tournant. this dancing and Mais il circling. y a quelque chose qui m'avait impressionné. Something astonished me. C'était l'air trompette et l'air balance. It was just the trumpets and Chacun the d'eux wave. agitait ses balances. The wave and the trumpets. Et chacun d'eux jouait sa trompette. Each and everyone was playing the trumpets. Ces deux choses-là attiraient mon attention. All those two things attract me. Et pendant qu'ils chantaient, While they were busy singing, ils essayaient de les déposer sur la terre. they were trying to just let them down on Après, ils earth. ramenaient leur balance envers eux. Then taking the word up. Lorsqu'ils disaient, pendant qu'ils chantaient, While they were busy singing, à la fin, quand ils disaient quel malheur, at the end they say, oh, chacun d'eux wow. prenait son balance, les déposait sur la Each terre. and every of them just taking Après, the il les weight ramenait au down ciel. and taking up. Après, ils regardaient encore. Then looking down, Ils continuaient à chanter et faisaient le même exercice. singing, doing the same things. Alors, nous pouvons voir un passage de la Bible. You can just see a scripture in the Bible. Dans le livre de Job, chapitre 31, le verset 6, Book of Job 31, verse 6. la Bible dit ceci. The Bible said this. J'aimerais que nous trouvions le verset ensemble.
Job chapitre 31, Job 31, le verset 6. verse 6. La parole de Dieu dit ceci. Que Dieu me pèse dans des balances justes. Il reconnaîtra mon intégrité. En fait, ce que faisaient les anges, ils cherchaient à voir les niveaux de la crainte de Dieu sur la terre. Job chapitre 31, le verset 6. Job 31, verse 6. Alors pendant qu'ils le faisaient, ils déposaient leurs balances sur la terre et les ramenaient vers eux. While they're busy taking the weight down and put it up again, Ils cherchaient à voir les niveaux de l'intégrité des hommes et de la crainte de Dieu sur la terre. they were just wanted to find how people are fearful gods on earth. J'aimerais épingler quelque chose avant de continuer. I'd like you to just say things. Souvenez-vous que lorsque Dieu allait pour détruire Sodome et Gomorrhe, Remember while that's the gods were et going to qu'Abraham destroy Sodom lui avait and Gomorrah. interféré, And Abraham told him, il a dit à Abraham, si je trouve 50 justes, je ne détruirai pas. told Abraham, if I just found 50, 40, 51, 20, ainsi de 40, suite. 20, 30. Alors, ils étaient en train de mesurer les niveaux de la crainte de Dieu et de l'amour de Dieu sur la terre. They measuring down how people love God and fear God. Quand on chacun earth. d'eux ramenait sa balance, il disait, oh, quel malheur. But each and every one, why they just measure and notice that there's En no observant one, leur nothing. balance, On that way, je voyais le côté qu'on a écrit intégrité I just saw the site where it's written integrity. ne pesait absolument rien qu'au côté qu'on avait écrit l'iniquité. Nothing in the integrity, but the thing in there is only weight Le on monde where they got était- to curse. Le monde était sous le gouffre du péché. Yes, words was under iniquity. Et chacun de regardait sa balance et il disait, quel malheur. Each and every them looking the word Ils and continuaient say à that's chanter. vow to the world. Et That moi, they je les listen. observais. They are busy just watching them. Je venais de dire qu'ils avaient chacun de ça. Chacun d'eux possédait encore une trompette. I told you that they each and every one holding a trumpet. Écoutez, chers chrétiens, Listen, Christian. la Bible aussi nous parle des trompettes. The Bible talking about trumpets. Mais en réalité, leur trompette était le signe de l'avertissement sur la terre. In reality, this trumpet was just a warning on earth. Plus tard, l'ange va m'expliquer. Later than the angel going to Il explain me to dira, me, lorsque nous sonnons nos trompettes, saying that when we are blowing our trumpet, nous suscitons des messages de l'interpellation aux habitants de la terre. sending message to be a work on earth. Comme je vous dirai, aussi loin que nous arriverons, I will tell you, as il me we dira, are carrying Dieu on, a continué d'avertir les habitants de la terre, telling me that God is busy warning people on afin earth, qu'aucun d'eux ne soit surpris au jour de la trompette. so that no one's going to be surprised. Mais je at this reviens maintenant aux event. premiers événements. Let me come back to the first one. Pendant qu'il sonnait la trompette, Where they're busy blowing trumpet, l'un des anges me dit, approche et entre dans ces cercles. one among them just called me, come, enter in the circle. Entrez dans les cercles. When he just called me to enter in the circle, Je vous dis, chrétien, je n'arrivais pas à entrer Christian, I'm telling you, and then I couldn't à enter. cause de la force que dégageait l'air cantique. Because this attracting song Et un vent impétueux est soufflé au milieu d'eux. and the wind blow. Je tentais en vain. The wind blow and I Je ne couldn't. parvenais pas toujours. I tried, then I couldn't. Il continuait de me dire, entre. Keep on telling me, come in. J'essayais, je ne parvenais pas. Trying, then I couldn't. Il me dit pour la énième fois, entre dans ces Keep cercles. on telling me, come in. Je ne parvenais pas. Then I couldn't. Une forte lumière était au milieu d'eux Then the light et began les vents among them. soufflaient au milieu d'eux. Windy blow. Comme j'ai tenté en vain pour entrer, The way I was trying, then I could enter c'est the alors circle. l'un des anges s'approcha de moi. The reason why one among them just approached me, Et quand il s'est approché de moi, when he just come close to me, il m'a salué. greet me, Mais il m'a dit quelque chose told me something. que j'aimerais aussi de le lire pour vous permettre à mieux comprendre. Then I would like to read it for you, and then you Il m'a dit understand. ceci. Told me this. Ce que tu vois, What you busy seeing? annonce-le à l'épouse du Seigneur. Yes, sitting to a church of the Lord. L'ange l'a dit encore.
Then the angel said, que le Seigneur lui avait mandaté the Lord just mandated him de me dire, d'aller informer à ses frères, c'est-à-dire à nous l'église de Dieu, to tell him that to go and tell the brother in the church, que le temps touche à sa fin. then the time is coming. Et l'ange là avait continué encore de dire Then the angel keep on saying, que lui, cet ange là, sa mission était de m'expliquer tout le mystère que je verrai. his mission is just to explaining to me what I'm going to be seeing there. Après, il me tient par la main. After that, he just hold me, On était en train de le regarder ceux qui chantaient. hold my hand, and I'm busy seeing those who are Et à singing. côté de nous, il y avait cette turbine que je venais de vous dire précédemment. Next to us, you're busy seeing that striping. Alors je regardais cette turbine. Then I was just speaking this En tout striping. cas, il n'y a pas une turbine de la terre que je peux comparer avec celle-là. No one comparing to that one. Et l'ange avait compris que mon attention était fixée dans cette turbine. The angel understand that I was busy and attracted by this Je voulais striping. mieux les comprendre, mais je ne les comprenais pas. I wanted to understand how Alors it's l'ange built. là Then, me I dira could- ceci. then the angel says this. Il me dit, tu vois cette turbine Then you see this one, that par striping. laquelle nous sommes sortis pour entrer sur la terre. Whereby we came through going down on earth. Il m'a dit, c'est ce que tu lis dans la Bible qu'on appelle les escluses des cieux. Is that what we call that the eclipses of heaven? Nous prenons Malachie chapitre 3. Malachi 3. Voilà. Nous lisons au verset 10. Je prends seulement le dernier tiré. La Bible dit, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les escluses des cieux. Malachie chapitre 3, le verset 10, dernier tiré. Malachi 3 verse 10, the last sentence. Et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les escluses des cieux. Then you're not going to notice if I'm not going to open eclipses or doors on heaven. Il me dit, cette turbine est parmi les escluses des cieux. Those striping are among those striping on Et il m'a dit, earth. tous les escluses des cieux sont au nombre de 32. Each and all striping on heaven are 33. Ou un mot 32. simple pour faciliter tout le monde, tous les fenêtres ou les portes des cieux sont au nombre de 32. Very easy than to understand. Doors and windows on heaven Donc, are 32. Comme nous sur la terre, on a des portes d'entrée. The way we have doors and windows Maintenant, on les earth. portes des cieux sont comme des turbines. On heaven also, those doors and windows on heaven are De like même que nous striping. ouvrons nos portes pour entrer et sortir, Same way we are open doors, enter and coming out. c'est similaire à toutes ces turbines des They cieux. are similar to those one on heaven. Donc, dans tous ces plusieurs ciels que nous connaissons, And all those among heaven that we know, il me dit il y a maintenant 32 turbines. they are 33 tribes and those Mais ce jour-là, il m'a windows. dit ceci. That day he said this. Je vais t'expliquer le mystère de quelques-uns. I'm going to explain you some. Il m'a dit dans ces quelques-unes que je vais t'expliquer. In some which I'm going to explain it to you. J'utilise le mot porte ou fenêtre pour permettre à tout le monde de bien comprendre. Let me use the easiest ways, doors or windows. Il me dit, tu vois cette porte que nous sommes sortis. You see the doors are we coming out, Veut dire le porte du messager, la porte du messager. meaning that the doors of messengers. Alors je ne comprenais pas qu'est-ce que cela veut dire. What does it mean? Il me dit ceci. Told me this. Il y en a au nombre de 7. There are 7 doors Chaque fois of que Dieu messengers. veut envoyer quelqu'un sur la terre, Each and every time that God wants to send ou bien un someone on serviteur de earth, Dieu doit naître sur la terre, a servant wanted to be born on earth, ou un ange veut venir sur la terre pour donner un message, or angel coming on earth for a il passe message. par ces portes-là qu'on appelle les portes des messagers. Yes, that's angel coming through this door that calling the doors of messengers. C'est dans ces portes que le messager entre et sort. In those doors that going out and in. Et, comme je venais de vous dire, il m'avait dit il en a au nombre de 32. Says to me that kind of doors are 32. Mais il m'a dit encore, il y a quelques portes qu'on appelle les portes de bénédiction. There are certain doors also called doors of blessing. Ou bien le turbine de bénédiction. Doors of blessing. Il me dit, ces turbines des cieux,
Those doors sont des portes que Dieu ouvre dans la vie d'une personne. are the kind that God open in someone's life. Il me dit que la bénédiction n'est pas l'effort de quelqu'un. Blessings are not depend from your efforts. Donc, lorsque Dieu bénit un homme sur la terre, When God bless a man on c'est earth, que Dieu a pris la décision d'ouvrir ses portes de bénédiction dans la vie de cet homme. it is by his decision taking to open this door. C'est of pourquoi il dit blessing dans on la earth. Bible, The reason why I say in the Bible, j'ouvrirai la porte que personne ne pourra fermer. then I will open doors Je which déclare no sur toi one que going Dieu to close. ouvre des portes I declare que over le you monde ne God pourra open jamais doors fermer. that no one going to Parce que close. ces bénédictions ne sont pas ouvertes par des hommes, Those blessings are not mais c'est opened le by ciel God. qui décide. For you be blessed. Alors, lorsqu'il a dit cela, j'étais impressionné. Then the angel, when he just says, I was just Il me dit astonished ceci. in praise. Mais pour saying, que Dieu passe à bénir un homme, but for God to bless a il man, dit beaucoup de gens ne le comprennent pas sur la terre. people they don't understanding on earth. Dieu a des principes pour bénir un homme. God has a way to Pour bless que man. toi et moi, nous soyons bénis de par Dieu. For you and me to be blessed by God. Premier principe de Dieu pour que Dieu puisse te bénir. This way for God blessing you. L'ange m'a dit, The un, angel say one. c'est le principe du temps. It's a principle of time. Ecclésiaste chapitre 3, le verset 1. Ecclesiastic 3 verse 1. Aucune bénédiction ne dépend de ce que toi tu peux faire. None blessing depend of what you are doing. Dieu bénit chacun de nous par rapport à son temps. God bless each and everyone according to his Il time. y a des gens qui se battent en vain, bien-aimés. You are fighting yourself in vain. En regardant la vie de l'autre, Seeing il dit moi people's aussi je veux lives, avoir ce que lui possède. saying that I would like also to have what Il he pense got. que par un coup de pouce, je peux arriver, bien-aimé. Knowing but when you are fighting, then you're going to reach there. Bien-aimé, chaque bénédiction dans ta vie dépend du temps de Dieu. Beloved, each and every blessing Tu depends peux on fournir God's tant time. des efforts. Si le temps n'est pas là, tu ne vivras jamais la bénédiction de Dieu. You can labor yourself. If it's not God's time, you're not C'est going to be pourquoi blessed. que Dieu te permet d'attendre le temps favorable de ta bénédiction. Let God to reach, allow you to reach the time of Si blessing. lui il est béni, moi aussi j'attends mon temps. If He's blessed, let me wait Je for my sais que mon time. heure va sonner. I know that my time Je is sais going to que mon come. temps aussi va I sonner. know that my time is going Bien to aimé, on a come. fourni des efforts pour des choses qu'on n'a pas pu toujours posséder. Love, we labor for things that you Lorsque tu could not comprends la even. notion du temps, tu seras dans la patience. When just you understanding the nature Et of la time, patience that you're est going une to be arme qui ne patient. trahit, qui ne déçoit And jamais. patience are this weapon that's not Je ne, betraying you. je ne te dis pas de croiser les bras, mais de travailler et d'attendre le temps de Dieu. I'm not saying that you to fold your hands, but to Si le work ciel and ne wait for faisait the time rien of pour God. les hommes, on ne parlera pas d'une bénédiction. If the heaven doesn't not do anything for a man, we cannot say Il me about dit, il faut le blessing. temps. He told me that we need Je me time. souviens dans le livre de Marc chapitre 6, Remember in Mark 6, la Bible dit qu'il y avait un peuple qui avait faim après avoir écouté les enseignements du Seigneur. remember that the Bible says that the people, crowds were angry J'aime dans le after chapitre listening the 33, preaching. j'aime dans le chapitre 33, dans le chapitre 6, dans le verset 33 qui nous amène au 38. In the 33 that's leading out to 38, Lorsque les apôtres s'approchèrent et lui disent, Seigneur, l'heure est avancée. when apostles just come in here saying Renvoie la that foule. God is time, just take them to go Et away. dire au Seigneur de renvoyer la foule Telling the Lord to take the parce que crowd le to go temps est away avancé. because times come. Le Seigneur leur a dit, donnez-leur vous-même à manger. Lord say that give unto them the food. Mais eux qui attendaient que le Seigneur renvoie la foule, Those who are expecting that God to take away par the 5 crowd, pains, Dieu a nourri le peuple et de foule. by 5 breads God feeds the 5000 personnes ont crowd. mangé. 5,000 Et people chacun d'eux ate. a mangé à satiété. Each and every time we full Les eating. hommes regardent le temps, Dieu regarde le miracle. People just were watching time, but God watching miracles. Je ne dis jamais dans ta vie que le temps passe. I did not say that let time pass. Mais plus les jours passent, plus tu t'approches de la promesse. Yes, so each and every day, one day Bien by aimé, day, on n'arrivera reaching your jamais à blessing. 18h si on ne passe pas 11h. You will never reach 6 o'clock if you La are not
batenge 18h ezoumela parce que 1h ezongwe na 11h tokomi 12h tokomi 15h plus na otika oyo esika na uti na nsima plus naza koza proche na temps na ngai. Je déclare que Dieu t'établit et t'amène dans le chemin qu'il a prévu pour toi. Then tell you to the way that He provided for you. Est-ce que je parle à quelqu'un ce Am I matin? talking to someone this Est-ce morning? que Dieu veut venir quelqu'un ce matin? That God wanted to bless somebody this morning. Bien aimé, je me souviens lorsqu'on était en 2012. Beloved, I remember it. Je voyais lointain les promesses que Dieu me donnait. And then the promise of God's way Mais plus les années passaient, there were times plus goes je on. m'approchais de ces Times promesses. goes on, then I Et was plus je reaching. commence à jouir de cela, Then I'm just plus je rejoicing comprends it. qu'il fallait que les années passent Then I pour que understand j'arrive that là où je times dois arriver. goes on, then I will approach to this blessing. Deuxième condition, l'ange dit, deuxième principe de Dieu pour Second bénir un one, then homme. the angel say for God C'est le bless them. principe de la promesse. The principle of promises. Je me souviens de Genèse chapitre 12, Remember in Genesis 12, quand le Seigneur rencontre Abraham. when the Lord just meet Abraham. Pour la première chose, le Seigneur lui dit de quitter la maison de son père, First thing, the Lord asked Abraham to depart d'aller dans from, l'endroit où lui montrera, et c'est là qu'il le to bénira. go where He's going to show him, then he's going to be blessed. Bien aimé, la by. Bible dit ici, il y a des choses que Dieu ne peut pas mentir. The Bible says there's two things that Et la God Bible dit cannot encore des choses lie. immuables que Dieu ne peut pas mentir. Those two things that God cannot Bien lie. aimé, Dieu ne peut jamais mentir à sa promesse. God cannot lie to His Je promise. dis à quelqu'un un jour, avant que Dieu te bénisse, ou avant que Dieu te promet qu'il te bénira, dès l'éternité, Dieu avait déjà trouvé cela bon, que je dois lui bénir à ceci ou à cela. Before God promises you that's going to bless Dieu you, n'a He pas just told besoin des Himself that's going to circonstances bless you. et des événements qui entourent ta vie. It doesn't need the circumstances and events on your life n'as for pas Him to compris. bless you. Tu n'as pas compris. You didn't Dieu n'a understand. pas besoin des circonstances et des événements qui entourent ta vie. Did not want circumstances and the events on Bien your life for aimé, je Him me to bless you. souviens, j'étais couché au sol. Remember laying down Lorsque j'étais au Kenya, toute la nuit, je pleurais. when I was in Kenya all night. I was crying, Je disais, crying, mais moi, je vais mourir ici, dans ce pays saying that étranger. I'm dying in a stranger Mais la land. nuit, je vois un ange me rappeler les promesses de Dieu. In the night, I saw angel Il m'a coming, dit, tous ces reminding me empoisonnements ne te permettent que d'arriver là où Dieu saying t'attend. that you being present is that leading you to reach Et where si God Dieu is. n'a pas encore accompli tout ce qu'il t'a promis, tu ne mourras pas. If God does not accomplish what He Il me promised, dit, He's tout going ce to que tu es en die. train de vivre, Each and everything that's going c'est le through, chemin de la maturité. that's a way of being mature. Ce jour-là, j'ai dit à cet ange-là, cette fois-ci, je vais partir. That day I told the angel that I'm Il m'a tired, I'm dit, going. lorsque tu n'as plus d'espoir, When you are hopeless, il reste seulement un seul bateau que tu dois t'attacher. it's the only one thing C'est that's le going bateau to hold de la them. promesse. Hold on C'est on le your bateau promise. de la promesse. Hold on on your Tous promise. ceux qui prennent à bord, All those who ne are seront reaching jamais the déçus. border, they are je not te dis ce surprised. matin, attache-toi à la promesse que I'm Dieu t'a telling dit. you that hold on to your Peu promise that importe God ce que said. tu es en train de voir, No matter what you peu are importe facing, le moment difficile que tu traverses, no matter tough time that's attache-toi à going tes to- promesses. hold on to your Même promise. si la vie ne sourit pas, Even la life promesse de Dieu ne te trahira that jamais. promise not going to betray Même si you. au Congo personne n'avance, Even in the end, mais Nabilaka yoko avancer. Yes, any promises Qu'est-ce you're que going Dieu to t'a do. dit? What God told Il y a des you. choses que tu peux oublier. There are things that you can Je peux oublier que je suis marié. I can forget that Je I'm peux oublier married. que j'ai des enfants. Forget that I'm Mais je children. ne peux pas oublier que Dieu m'a I promis. cannot forget that God promised. Et aujourd'hui, vous me voyez debout parmi vous. And today you see me Bien standing aimé, je above suis allé à me. l'hôpital. Le docteur m'a dit avec ce poison. Beloved, I went to the hospital. The doctor told me in Abenga this stage of sista na ye alobi poison. oyo penza Calling Nzambe the kaka sala assistant, ngolu. he said just the man J'ai God. compris que awa etikali kaka ngolu et c'est le ngolu qui me lèvera. Et je suis ici devant vous à cause de ce ngolu. Here I am because of mercy. Attache-toi à la promesse de Dieu. Hold on to God's promises. Dieu accomplira ce qu'il t'a dit. He's going to accomplish what He has done. Dieu Promise you. accomplira sa promesse. He's going to accomplish His Et promise. troisième chose pour que Dieu puisse bénir un homme. Third thing for God bless a man on Il earth. me dit c'est la souveraineté de Dieu. God's sovereign. Je veux dire à quelqu'un, ne passe pas ton temps en train de juger les gens. Yes, don't start with
your time to judge people. Bien-aimé, la bénédiction de Dieu dans la vie d'un homme dépend que de sa souveraineté. God blessing in the man's life just depends from his sovereignty. Ne dépend que de la souveraineté de Dieu. In God's sovereignty. La Bible dit il est bon pour les justes et les méchants. Yes, it's very good, a good God for J'étais a étonné righteous one and for a bad one. J'étais étonné un jour Being astonished one day, d'écouter le témoignage d'une femme. listening to a testimony from a Que woman, elle me dira, un jour un prophète lui a dit told me that one day one prophet told her que la prostitution que tu as fait dans ta vie était un chemin que tu avais tracé pour t'amener en Europe. that sexual immorality have done, it was the way that God used to take you in overseas. Il dit, lorsque le temps de Dieu arrivait dans ta vie, Dieu avait vu la seule voie pour elle était de l'envoyer à la prostitution, de When le laisser plutôt à la prostitution. God's time came in that sister's life, just God let him in La being fille a sexual immorality. commencé à se prostituer. And then the lady being Et un selling jour, herself one Elle day, revenait de son travail, coming back from the work, de la prostitution en ville. from this selling by self, Elle sexual immorality, descendait quelque part. coming down, Il rencontre un homme qui From- prêchait l'évangile and then he found someone was preaching the gospel of God, en disant que les prostituées n'hériteront point les royaumes. saying that sexual immorality they're not going Elle est venue to se heaven. prosterner devant cet homme. Then she just came down, she Quand cet bowed homme a down to commencé the à prier man. pour lui, Then the man of God started on praying lui to us, dit c'est la femme de ta vie. then God tell you that Pour this dire à is your quelqu'un que la wife, bénédiction d'un homme dépend de la volonté de telling Dieu. you that De sa your souveraineté blessings that plutôt. depend from God, this God's sovereignty. Pour que Dieu accomplisse ou que Dieu bénisse un homme, For him to accomplish or to bless a man, quatrième principe, c'est le principe de l'alliance. fourth one is a covenant. L'ange m'a parlé de deux alliances. Then the angel told me about two Première kinds of alliance, c'est covenants. l'alliance que Dieu traite avec toi-même. First one is the one that God's being doing Il est with venu dans you le livre de yourself. Genèse chapitre 17 et dire à Abraham, marche In- devant moi et sois intègre. In Genesis, God said to Abraham, just walk Si Dieu under me traite and alliance be. avec toi, il faut honorer cette alliance. If God just treats the covenant with him, you just Respecter respect les interdits de ton alliance et Res- Dieu te fera du bien. respect what God told you in your covenant with Et him. l'ange m'a parlé de deuxième alliance, c'est l'alliance de la paternité de la foi que tu as. And the second one, the angel told me this covenant is way Un fils by qui honore son père de la foi, Dieu aussi l'honore. your father in faith, which is your pastors. Eh, You honor your pastor, c'est tout à God's fait- going to honor you. C'est tout à fait inadmissible pour un chrétien de ne pas avoir un père. Yes, doesn't understand, no understanding for a Christian not having a father Je peux vous spiritual. choquer ce matin pour vous dire que dans toute la Bible, il n'y a eu qu'un seul Melchisedec dans la Bible. Let me- Après, il n'y a pas d'autre Melchisedec. Let me shock you, in the Bible there's only one and one Melchizedek Car in the seulement Bible. le Melchisedec qu'on nous parle, tout ce qu'on nous dit dans la Bible, ont toujours eu quelqu'un qui les a ouvert la voie. Yes. Même le Seigneur Jésus-Christ. All those people, Melchizedek, and only Melchizedek, but each and every one going through the Bible, there is only one person who showed them the way. Even Christ. Que si vous êtes un fils ne grandit pas devant son père. If you are a son, you are not growing up in front of your father. Dieu appelait Samuel, mais il fallait que Élie lui ouvre la voie. God was busy calling Samuel, but it's supposed to be Elijah. That's L'esprit telling de, you that l'esprit de la désobéissance et de la rébellion est entré au milieu des jeunes. being disobedient just enter in a youth. Moi j'appelle cela, parce qu'on va parler de cela dans ce témoignage, l'esprit de la malédiction sacerdotale est entré, qui amène les jeunes à la rébellion et autoproclamation. This spirit of cursings in the sacerdotes that entered the youth. Quelle est l'alliance que tu te soumets? Which covenant are you under? Quel est l'homme qui décide sur toi? Who is deciding over you Il spiritually? y a des enfants spirituels, les enfants de la foi aujourd'hui, quand son père lui parle, Abi papa loba nanga mabe, akokeko loba nanga bongo te. C'est pourquoi beaucoup de chrétiens sont maudits.
The et ne reason sont why même pas bénis de Dieu. many Christians are being cursed because they're just departing from the Father in spiritual. They are telling them. Je peux vous rappeler une chose dans la Bible. Let me remind you something Qu'en in the Israël, Bible. on ne connaît pas le Fils, on connaît que le Père. In Israel, we don't just know that Chaque the fois qu'en Son, Israël on only the rencontre Father. quelqu'un, on lui demande de qui es-tu fils. In Israel, when you just meet you, they asking you who's your father. Ce n'est que ça ce qu'on demande en Israël. Only that they asking in Israel. On te demande de qui es-tu fils. Who's your father? Et toi aussi de qui es-tu fils. And you, who's your father? De quelle alliance tu t'attaches. In which covenant you are being attached? Tu dois avoir une alliance qui te protège. You have to search for any covenant that's protecting you. Il me dit encore, Telling me again, le principe de la bénédiction, c'est aussi les offres. yes, the principle of blessings are also offer. Le principe des offres, donc des offrandes. Offering. La Bible dit qu'il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Acte 21. The Bible says we rejoice for those who are giving than those who are receiving. Le principe de donner est un grand clé de la réussite dans la vie chrétienne. Offering is a greater key in Christian's life. Tout celui qui veut aller loin avec Dieu, être béni avec Dieu, doit apprendre à donner. If you want to go further with God, being blessed with God, you have to learn Et how to offer. La God. Bible parle au moins de 27 sortes d'offrandes Et que the nous Bible- devons pratiquer. The Bible talks about 27 offerings that we have to Il y a des practice. offrandes qui participent à la solution de nos problèmes. They are offerings that participating to the solution of our Il problems. y a comme ce qu'on appelle les offrandes de l'accomplissement des promesses. Some offering that's called as accomplishment of Il y a promises. comme des offrandes qu'on appelle les offrandes du combat. Some offering that's called for offering of battle. Après l'ange me dira encore, After that, the angel going to tell me il y a encore le principe de la marche dans la crainte de Dieu. another way to be a fearful. of Ephésiens God. chapitre 4, le verset 17. Ephesians 4:17. Bien-aimé, la vie chrétienne, c'est apprendre d'abord à marcher avec Dieu. Beloved, Christian's life is just to learn how to walk with God. Sachez-le bien que la Bible dit que la main de l'Éternel n'est pas très courte pour agir, mais ce sont vos péchés qui mettent une séparation. Remember, the Bible says that the hand of the Lord is not short to touch you, but it's your sins that departed His hands over you. Chaque fois que tu es victime de ne pas vivre la bénédiction de Dieu, regarde ta marche. Each and every time that you are not living God's blessing, look at yourself. Là, c'est ce que l'ange me parlait des principes de la bénédiction de Dieu à un This homme. is what the angel has been telling me about how being blessed. Alors, l'ange va continuer encore. The angel is going to carry on. Après, il me parlera de cette église de la révélation de la parole de Dieu. After that, he's going to tell me about 7 doors of the revelation. Le voie par lesquelles Dieu communique avec les habitants de la terre. Whereby God is communicating of those Le voie people par on lesquelles earth. Dieu révèle ses pensées aux hommes. Whereby does revealing His thoughts on the Il me earth. dit, il révèle par la parole Revealing by the word, His words, les visions, visions, les prophéties, prophecies, les songes, dreams, la sagesse, l'intelligence et les inspirations. wisdom and wisdom and inspirations. Pour que Dieu révèle de grands secrets à un homme, For God to reveal you a greater secret, il dit, il y a encore des principes à respecter. telling him that there is such principle to Il dit, respect. un, c'est le principe de l'appel. First is the big calling. Les jeunes veulent s'attacher à tout dans le ministère. Yes, if you want to be attached in each and everything in the À force ministry. de vouloir faire comme l'autre, tu arrives au point de perdre ce que Dieu t'avait donné. Yes, if you want to copy the one next to you, your friend, then you're going to lose what God gives you. Beaucoup de gens ont jeté leur ministère à l'oubliette à cause de copier-coller, faire comme lui, faire comme lui, faire comme lui. C'est la raison que plusieurs ont perdu même leur vision, ils ont perdu même leur appel. Many are out of their vision because of copying someone. La vie de Copying Dieu and pasting, copying and commence à pasting. découvrir d'abord ton appel. Yes, discover your calling. Le ciel avait prévu que tu sois meilleur, ce n'est que dans ce que Dieu t'a appelé à faire. Heaven just prevailed that you'll be going to be
greater on goods on Donc, what même is si l'autre given to crache de feu, cela ne m'intéresse pas. Moi, je m'attache à ce que Dieu m'a appelé à faire. you. Even if you taking out the fire, doesn't matter. So Et ma let me access to what God give me. Ma bénédiction dépendra qu'à respecter, à faire ce que Dieu m'a dit de My faire. blessing going to be depends on what God's giving me. Then I'm doing it. Il y a encore le principe de la présence de Dieu. Another one, the principle of God's presence. Celui qui demeure dans la présence de Dieu, Dieu lui révèle des grands secrets. The one dwelling in God's presence, God's revealing things. Il dit le principe de l'accomplissement de la volonté de Dieu. The principle of accomplishment of the willing of the God of Et God. surtout de vivre dans l'intégrité et dans la droiture. Yes, being a rationalist Et aussi de suivre la voie de l'Esprit. and then follow what the Holy Spirit is telling you. Il m'a dit quelque chose que l'ange avait dit à capter mon esprit. Something the angel just told me. Il dit chaque fois que vous faites quelque chose dans l'œuvre de Dieu, Each and every time you are doing things in God's dont work, Dieu ne vous a pas envoyé de les faire, which by God did not ask you to do, ou lui n'est pas auteur de ce que vous faites, or is not the one who told you to do it, alors vous ne l'avez jamais fait pour Dieu. you never be dying for God. Chaque chose que vous pouvez faire pour Dieu, Each and everything that you can do for God, chaque fois que vous voulez servir Dieu, when you want to serve God, servez Dieu par rapport à sa propre volonté. serve God in His will. C'est ça la marche chrétienne. This is how Christians supposed to work. Alors j'étais tellement intéressé à tout ce que l'ange me disait. Be interested in what God angel was being Alors je lui telling me. demandais de continuer à m'expliquer encore. Telling me, carry on, explain, explain. L'ange là me dira ceci. Then the angel told me, Je ne peux pas te révéler toutes choses. I cannot tell you everything. Parce que tu as été choisi pour connaître à moitié de ce que moi, je t'ai envoyé pour te dire. You've been chosen to know in parts of what they have been sent. Il y a telling encore me. d'autres personnes que Dieu a préparées pour connaître le mystère en profondeur de ces choses. There are also people that have been called that God has preserved them to know this and that parts. Alors, on voulait maintenant aller. Then we wanted to left Il me dit, the oh, place. mais je veux aussi t'expliquer tous les anges ici que tu vois. Let me explain to you all those angels that you have been seeing. Donc l'ange qui me parlait était parmi les 7 anges que je venais de vous dire précédemment. The one we're busy talking to me were among those 7 that have been told me. Et pendant que lui me donnait Yes. toutes ces explications, les autres continuaient à retentir leurs trompettes et à chanter. While we were busy talking to him, explaining to me things, those one were busy singing, Il me dit ceci, quelque chose qui m'a effrayé. telling me what just scared me. Il me dit, tu vois ces 7 anges que nous sommes. You see those 7 us. Nous sommes les 7 anges des 7 messagers. We are a 7 angel of 7 messenger. Et les 7 messagers sont les 7 adorateurs de Dieu. 7 messenger are 7 worshipper of God. Ils sont les 7 prophètes. Are those 7 prophets. Il me dit, depuis que le monde a commencé, Since the words jusqu'à began aujourd'hui, up until today, il y a eu 7 dispensations. there are 7 gifts. Et dans chaque génération, Dieu a suscité un prophète ou un messager. In each and every generation, God just raised Ce messager-là, a messenger. ce messager-là This messenger portera plutôt un message du salut pour son temps, pour les gens de son époque. is going to carry a message for his salvation for his time. Et ceux qui n'écoutent pas ce messager-là Those who are not going to listen to this message, passent aux côtés de la vie éternelle. going away from the eternal life. Il me dit chaque fois que Dieu veut faire entrer les gens au ciel. Each and every time that God wanted to take people on heaven, Donc, je ne dis pas que chaque fois que Dieu veut que les gens viennent à l'église. not saying that each and every time God wants people to come in church, Mais chaque fois que Dieu prend la décision que les hommes doivent entrer dans son royaume, saying God taking decision that I want to call people from my kingdom, il doit envoyer une clé sur la terre. He had to send a key on earth. Parce qu'entre nous, l'ange me dit, personne ne connaît le chemin qui mène vers lui. Because among us, no one knew the way going to Alors lead from lui-même him.
connaît la voie qui peut amener un homme vers lui. Himself know the way we're going to take men from Il dit him. lorsque le moment arrive, il ouvre la porte. When time comes, he just open the door. Il dit maintenant que les gens entrent. Then he say people can enter. Souvenez-vous de Luc chapitre 14 Remember in Luke 14, où on parle de saluer les gens dans... but this servant who went outside calling people to come Je in veux for que a quelqu'un vienne feast. devant, on va donner l'exemple. Please come forward, Wingert. Lorsque Dieu prend la décision par exemple, When God just take decision, il dit je veux que les gens entrent au ciel. I want people to enter in the kingdom. Et que maintenant les gens qui mourront sur la terre doivent entrer dans mon royaume. And those who are going to die on earth must enter in my kingdom. Lorsque une maison est fermée, When a house is locked, on aura besoin de la clé pour ouvrir la porte, n'est-ce pas? we need a key to Est-ce que open vous the êtes door. là? On a besoin de la clé pour ouvrir là Isn't we need a key to open the door? parce que la porte est fermée. Because doors are locked. Et tu ne peux pas forcer la porte pour You entrer. cannot force without keys. Tu dois juste trouver la clé pour l'ouvrir. Find the key, then open it. Dieu regardera maintenant les espèces des esprits qui sont au ciel. God going to find out Il prend la those spirits décision on heaven, then parmi take tous les decision. esprits. Among all those spirits Il prend la in décision. heaven, then take decision. Il appelle un homme. Then call a man. Il dit toi je t'envoie sur la terre. You, I'm sending you on earth, Tu dois naître sur la terre. being born on earth. Et tu dois ramener les gens vers moi. Then you have to take people to Bien me. aimé, c'est pourquoi nous devons craindre Dieu. The reason why we have to Parce que nous ne fear savons pas God. quelle responsabilité que le ciel nous a donnée. You don't know which responsibility that's being Nous ne sommes pas handed des to us. touristes sur la terre. We are not people like usually on earth. Je répète, nous ne sommes pas des touristes sur la terre. We are not just tourists on earth. Toyaka kobeta tour te na mokili po tobota tozobana tozomituka tozobandaku toliaka bien tolataka bien wana eza vie batouriste biso toza batouriste te na mokili. We did not come here just enjoying life on earth. No. we are not. Dieu t'a choisi pour une mission God spécifique. God chose me for a mission that I'm telling Je you. déclare ce matin I declare this morning, que Dieu te donne la révélation de ta propre mission, may He reveal you what is your mission on earth. de ce que lui t'a envoyé de faire sur la terre. What Est-ce que je bénis quelqu'un ce Am matin? I blessing someone? Est-ce que je parle à quelqu'un ce matin? Am I talking to someone this morning? Donc si tu vis sur la terre If you are living on earth sans accomplir ta mission, without accomplishing your mission, ton existence est nulle. then you don't exist. Je vais encore expliquer. Let me tell you. J'ai vu si on dit bato musune bazaka bakosa l'accident. Angel told me that the people can be through accident. Accident par exemple, yo nde falo kufa na accident wana. Maybe you're supposed to be died on this accident. Nzamba zui décision vite yo kufa te na accident wana. And God decided that you're not going to die. Maintenant, il faut loi des sacrifices à la respecter. Yes, this law of sacrifice must be Il respected. faut balongola mutu mususu po yo kufa te. They must take someone to replace you Dieu for va you to not regarder die. si la mission que lui doit accomplir sur la terre God is going to find out if his mission on est plus earth important que ma mission à moi. is more important than mine. Alors nzambe atalaka intérêt bino na naza na intérêt na kovivre na mokili oyo aza plus important ye aza mosala bila kosala yo kende. Then God is going to find out that you between you and you two who Et one si is lui, going il est to resté get en the vie, mission, then you go. C'est parce que Dieu a vu qu'il a une mission à accomplir sur la terre. If he's alive, because God found out that he got a mission on earth to sikoyo accomplish. motu wana ntango abiki na accident alobi nzambe aza monene abikisinga nzambe ata aza monene abikisinga ake na kimbuta azwi bankoyi misato natuka ngai naza kaka mwana yango. Yangolu. Oh, Dieu t'a laissé en vie. God just left you in Je life. déclare ce matin I declaring this que ta vie morning, a de l'importance. and your life being Si tes important. proches sont morts, Yes, others si are les membres de ta died. famille sont morts, Members in your et family que toi are tu es died. encore en vie, Still alive. c'est parce que Dieu a des choses à accomplir avec toi. Je déclare ce matin que Dieu a accompli des choses extraordinaires. extraordinary things on your life. Que Dieu accomplisse de grandes choses avec toi. He accomplished extraordinary things in your life. Alors maintenant Dieu décide. Then God decided, Il dit va, go. tu es mon envoyé. You are my sender. Que les hommes écoutent ta voix sur la terre. Men supposed to hear you on earth.
Il te dira tout ce que tu peux gagner. Going to tell you each and everything that's L'argent, going to le bonheur, la earn. richesse. Money, happiness. C'est ce que David dit dans le livre de Psaume, chapitre 139, le verset 15 à 16. It's what David say in Psalm 139, Dans verse ton 15. livre était écrit tous les jours qui m'est destiné. In your book, written each and everything was being destiny Dieu on my l'envoie life. sur la terre. Then God sent him on earth. Il dit, ta mission, c'est de prêcher pour sauver les âmes. Your mission is just to preach the gospel of God. Lorsque lui arrive sur la terre, Then we came on earth, il commence la prédication. starting preaching the Ceux qui ne gospel. croiront pas à son évangile Those who are not going to believe on his n'accepteront pas tout gospel, ce que lui dira sur la terre. not going to accept what he's going to say on earth, Ils sont directement exclus du salut. they are being taken out from salvation. sikoyo kotala toza na biso kaka bato ndenge biso nyonso yekuti abota mwana abotami kaka na miso na biso They awa say this child just being born. Eloko Just now, nyaka now, koloba now. biso spécial. What are you going to tell us? eloko ni important kozala nango. What is important is Or lui he. était l'envoyé de Dieu sur la terre. Now he's been sent on Ceux earth. qui écouteront ce que lui diront seront sauvés. Those who are going to hear him going to Est-ce que be vous comprenez saved. la notion de clé sur la terre? I understand the key on the word. Donc il est un homme comme tout le monde. He's a man among us, La like différence, usually. vous savez ce que Jésus a dit à l'apôtre Pierre? You know what Jesus said to Je te Peter? donne quoi? The La key. clé. I'm giving it to you, the key. Et tous les apôtres savaient que lui avait la clé. And each apostle knew that Peter got Jean the ne l'avait keys. pas. John did not. Barthélemy ne l'avait pas. Bartholomew did not. Seul Pierre avait la clé. Only Peter had the keys. Voyez-vous? Avez-vous compris? Do you Allez lire understand? Matthieu chapitre 16, vous allez le voir. Go and read Matthew 16. Donc, You're going to ils étaient find it. tous apôtres, mais l'un d'eux avait la clé. They all apostles, but one among them Eh got ben, oh, the keys. nyonso bakoboya ye fongola bapese pa ya nani? For those who are going to depart, Peter, he has the key for your life. Est-ce que vous comprenez? Do you Et understand? tous les apôtres All of them, ont apostles, vécu avec Jésus. yes, living with God, Mais Yesu ali Jesus, fongola ya bokonzi. but the key Yozwa. of heaven handed unto Bango you. nyonso bakoki kosala bakosuka epai ya nani? All those people can just preach, Bango but nyonso it's bayebaki going to ke be fongola eza departed pa ya nani? by Peter. Avez-vous compris? Do you understand? Il sera un homme comme tout le monde. He's going to be a man Il like sera you. pasteur comme tous les pasteurs. Pastors, as usual. Évangéliste comme tous les évangélistes. Evangelize like Mais la everyone. différence, But the difference, lui porte la clé. he got a key. Et Dieu détermine le nombre des âmes sauvées par rapport à ceux qui croient, acceptent son évangile. And God going to determine how many souls going to be saved by his gospel. Avez-vous compris? Do you understand? Mais maintenant l'ange me dira, Then the Merci, angel Pasteur. going to tell me, Il me dit ceci. telling me this. Dieu a envoyé 7 messagers sur la terre. God sent 7 messengers on earth. Le premier messager de la Bible The first one in the Bible. que Dieu a envoyé dans la Bible, That God sent in the Bible. le premier c'est Enoch. The first one is Enoch. Je pense que nous tous nous connaissons Enoch. Know that each and everyone know Il dit Enoch. deuxième messager que Dieu a envoyé sur la terre, The second one that God sent on earth, c'est le messager Noé. the one called Noah. Genèse chapitre 6. Genesis 6. Tous ceux qui n'ont pas crié à Noé pour entrer dans l'arche, Those who did not believe in ils Noah, ont to été get submergés par les déluges. they will be swarmed with water. Avez-vous compris? Do you understand? Tous ceux qui n'ont pas crié à Noé For those who did not believe in Noah, ont submergé par les déluges. being swarmed with water. Troisième messager que Dieu a envoyé sur la terre, « 23 heures dans le royaume satanique. » 23 heures dans le royaume satanique. 23 heures dans le royaume satanique.
Voilà. Troisième messager que Dieu a envoyé sur la terre, c'est Moïse. A third one that God has been sent on earth is Moses. Première, c'est Noé. First one is Noah. Deuxième, c'est Noé. First one is Enoch. Pardon, première, c'est Enoch. First Deuxième, one c'est Noé. is Enoch. Second one, Noah. Troisième messager, Exode chapitre 3, Third one is Moses. Moïse. Exodus 3. Quatrième messager que Dieu a envoyé sur la terre, Fourth one that God has been sent on earth c'est Élie. is Elijah. Cinquième messager que Dieu a envoyé sur la terre, Fifth one that God sent on earth, c'est Paul. Paul. Sixième messager. Sixth one. Nous ne sommes pas de leur congrégation, mais je ne peux pas vous cacher. We are not in the same believer, but I cannot hide it to you. Leur église est juste ici à proximité. Si vous sortez comme ça, His church is nearby on the streets. ils ont de longues robes comme ça. Ils portent de Yes. longues robes. He a long dress. Je Branham. pense que vous avez compris. Nous ne faisons pas partie de sa communauté, We are not the same congregation, mais nous faisons partie de la communauté de la vérité. but we being together in a truth community. Il était un sixième messager de Dieu. He was a sixth messenger of God. Il a fait un travail exceptionnel. He done a great job. Mais moi, donc, j'étais étonné. Je dis, mais comment lui? Comment? Parce que nous savons que Branham, c'est quand même How C'est come? quand même- How so? Him being Alors, chosen, being tout ce qu'on savait sur lui, là. all those things that we knew about Je dis, mais him. comment lui peut être un messager de Dieu? How can be? Donc, je me dis ceci. The angel said, Si un messager se détourne de la voie, if a messenger just go out from a son way, message reste véridique. his message is still the Et truth Dieu one. suscitera les héritiers de son message. God is going to take out the heretic. C'est pourquoi Reason why? vous allez voir les pasteurs des pétage. Reason Mais why? soka beti kaka lisakoli ne ekokisama kaka. Reason Aloba kaka why? makambo moko soko vandi boye. Mais ndenge nini? Reason why you can notice all those pastors going Le around, messager s'est going work. égaré, The messenger will depart le himself. message reste certain. Then the message is still truth. C'est pourquoi David n'a pas joué. Oh, le roi de ça va pétage, ne zoba zoba zoba. Faites attention. The reason why David did not play to insult the man of God. David n'a pas voulu Be careful. toucher. Be careful. Parce que Dieu ne serait pas ni de son appel. David Ne did not serait pas want jamais to de l'appel. touch because God does not repent from his calling. Un messager, c'est lui, se perdra lui-même. A messenger is going to take away by himself. Un messager, c'est lui, se perdra lui-même. A messenger is going to be depart Et from Dieu himself. suscitera d'autres héritiers de son And ministère God is going to take Plutôt de son message. another one. qui continueront le chemin. He's going to take another one from the ministry. He's Pour going Dieu, to carry on with a messenger. Celui qui tombe, tombe. For God, if he just fall down, then he just left you. Nzambe déjà soki atie train na ye na nzela. Yeah, God, when he just it departs the Soki train. machiniste abungi nzela balongoli ye train sokontinue kokende bazwi mosusu basali nini? If you, the driver, you just be away, then they take another driver going to take you on the train. going Alors maintenant to au the- sixième messager, Then for the sixth one, je voyais dans la robe, dans sa robe, dans l'ange là, parce que ces anges représentaient le messager. then I was being seen in his garments Il y avait des images des gens. images of people. Branham est un messager qui a prêché des choses que nul d'entre nous ne peut contester. Branham, he was a messenger who preached the gospel that none of us can just deny it. Il a prêché la sanctification à un niveau que personne n'avait enseigné de son époque. He preached sanctification like none business. Tout ce que nous enseignons,
each and everything that we are Tous les busy gens qui preaching. prophétisent des retours de Jésus-Christ. All those who are preaching that Jesus coming back, Vous allez voir que cet homme-là l'a déjà presque enseigné. then you find out that this man Branham Aujourd'hui, nous already parlons de talk la about it. sanctification extérieure. Then today we're going to talk about Et being déjà à sanctified l'époque, parler de ces for choses. outside. For that time, in long time, he preached these things. Alors maintenant, dans sa robe, In his garments, il y avait beaucoup de photos, des images des gens. yes, photos on his garments. Après le départ de ce messager, After him being depart, la robe de son ange the garments of his angels, avait beaucoup de photos. yes, still image attached on Je pouvais it. maintenant voir les visages des gens qui étaient dans la robe du sixième ange. I could notice those face, those image on this garment. Il y avait beaucoup de pasteurs Many pastors, qui craignent Dieu, many pastors mais qui fear sont for God. héritiers de ce ministère. Many pastors. Souvenez-vous of que this je parlais de ministry. l'héritage. Lorsque le messager se perd, Dieu suscite les héritiers. Remember, I'll talk about heritage. Et When lorsque you aussi un be messager depart, part, then Dieu yes. suscite les héritiers. Then when the other one guys go, then his heritage coming Alors vous out. savez ce qui va se, ce que je veux voir. Then you know what I'm going to see. Je veux voir les visages de divers hommes de Dieu de la terre. I'm going to find out many people, many men of God on this garment. Mais parmi les gens que j'avais vus, les héritiers de son ministère, But among those images, the one that I noticed, je vis des hommes que nous connaissons. I noticed a man that you all knew. Je vis la photo de Mouzer Dinabala. I noticed the photo of Aidinabal. Il me dit, lui, il a hérité une pension du sixième messager. Saying that him, Aidinabal, just inherited a portion from Branham. Après, je vis la photo encore d'un homme Then I've noticed someone else's photos que nous connaissons tous sur la terre. that you all know. Lui, il était un adorateur. You were a worshipper. Je pense que vous avez deviné. I know you guessed who I'm talking about. Le frère Alain Moloto. Brother Alain. Il me dit, lui, il a hérité la ponction du ministère de la musique de cet homme-là. Yes, talking about Alain, he just gets a portion from Branham also by music, by worshiping God in music. Il me dit, les chansons de cet homme ramènent les hommes vers Dieu. You know, this thing just taking people back from God. Yango na ba clip na ye ba dansa buzoba ezalaki te. The reason why in those clips there's no such dancing. Toutes ces chansons ramènent le cœur de l'homme vers Dieu. Each and every song, gospel from Alain, just taking people back to God. Tokaka te na banzemo ne bambanda na nga bayoka sonye toyokaka ngo te. We did not Nzambe hear, nga na bwakela bashalu na nga mbwakela. we did not hear insanity in his song. Il a gardé la perfection de sa musique. He just kept himself perfect in the Il a achevé music, sa mission et il est parti. then done his mission, then left. J'avais vu beaucoup de photos des gens que nous connaissons. Many photos of people among being known. Mais je vais avancer pour terminer. But let me carry on to finish. Lorsque je vis cela, When I just found that, noticed j'étais it for étonné maintenant. being astonished. Donc je me dis, c'est au sixième ange qu'il y aura beaucoup de corruption sur la terre. And then he told me that to a sixth one that was going to be corrupt. Des faux hommes de Dieu apparaîtront, The first one going to be corrupt. des faux prédicateurs The apparaîtront. false preachers going to be out. C'est à travers du sixième ange. Yeah, through these six angels. Paradoxalement, au moment où les hommes de cette génération sont appelés à être ramenés vers leur Créateur, que la chute aussi de plusieurs se feront. And why all those people in this generation going to be taken back to God, and then many is going to be fall also taken away. Après, il y avait un septième ange maintenant. After that, there is a seventh Je one. voulais maintenant connaître le nom du septième messager. I would like you to know what is the seventh Il me dit, one. tu n'as pas été choisi pour connaître le septième messager de Dieu. Telling me that you're not being chosen to know the seventh Mais c'est à qui angel. Dieu a réservé que le savent, les sauront
au moment convenable. Only to those that being preserved to God, they're going to be known. Il me Which dit, one is the seventh Ces one? 7 messagers n'ont apporté que 7 évangiles de Jésus-Christ. Those seventh one just been taking only a message from Jesus Christ. Donc les 7 messagers ont prêché les 7 étapes de leur vrai évangile de Jésus-Christ sur la terre. Those seven were just preached the seventh stage for Jesus Christ Il on me earth. dit, pour Dieu, For God, le premier message qui est vrai pour lui, the first message for God c'est le message de la piété. is a message on being holy. Osée chapitre 6 et le verset 6. Hosea 6 verse 6. Deuxième message de Dieu, Second message of God, le message du pardon et de la repentance. message of forgiveness and repentance. Troisième message de Dieu, A third one of God, le message du jugement. a message of judgment. Le message qui parle des sorts des hommes, The one that's telling des people about conséquences your des soul. péchés que les hommes commettent sur la terre. Consequence of the sins that we have been doing on earth. Aussi le message de l'amour, Then a message of love. le message qu'on prêche, l'amour du prochain, l'amour pour Dieu. This kind of message that you preaching that you love one another. Après, sixième message de Dieu, c'est le message de la sainteté. A sixth one is the message of holiness. Après, plutôt j'ai oublié le message de la puissance. I forget this message. Another one, Le a message qui powerful parle des message. délivrances, des combats spirituels, de la liberté des âmes, ainsi de A suite. powerful one talking about spiritual warfare, deliverances, and so on. Après, c'est le message du retour de Jésus-Christ. After that is Jesus being coming soon. Il me dit, ce sont là les 7 messagers du seul vrai évangile de Jésus-Christ. Are those kind of messengers of the true messengers of Jesus Christ? Après, il me dit, mais Élie et Moïse doivent revenir sur la terre. But Elijah and Moses are supposed to be come on earth. Lorsqu'il a fini de me montrer cela, When he just done, l'ange show là me me dit those ceci. things. Then the angel told me, Maintenant, nous devons aller pour que tu visites le deuxième monde. then we're going to go for you to Mais visit, avant que nous arrivions au deuxième monde, for you to visit a second kingdom. je vais d'abord realm. t'amener quelque part Before going there, let me take you somewhere. et je te montrerai les 7 esprits maléfiques I'm going to show you a seven bad qui sont spiritual. envoyés par les diables pour combattre l'église. A bad spiritual sending by Satan to fight Et people on ces 7 church. esprits-là, Or those kind of ils vont spirits, combattre les 7 nations de Dieu sur la terre. those kind of spirits are going to torment Bien fighting aimé, people pour on clôturer, earth. nous avons quitté cet endroit. For us to handle, we just depart from this Nous place. sommes arrivés quelque part We went somewhere. et j'avais vu 7 démons, dont And- 7 anges déchis. Then I saw this kind of demon Ils étaient vêtus en robe blanche, wearing white garments, mais na nsima nango ezalaki noir. but at the back, the white at the front and dark at the back. Esika batelemaki mopepe ezalaki makasi. Where they were standing, then the wind was blowing. Ces 7 anges-là Are regardaient those, la terre. are those kind of angels Ils watching on observaient earth, le monde entier. watching the world, Ils étaient en train de regarder la terre. busy watching the world. Et demain, je vous parlerai de ces 7 démons, qu'est-ce qu'ils faisaient. Et on parlera de comment nous étions arrivés au deuxième monde et voir les prisons du deuxième monde. Que Dieu vous bénisse. Tomorrow I'm going to tell you about all those bad seven angels, what they're doing, what their mission, and the second satanic realm. Aujourd'hui, Haleluya, amen, amen, amen. Yarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tombo. Somary lavalava le témoignage, somary lavalava ny fijonao ny vavolombelona. Ary raha ny enitsika dia voalaza teo dia gagabesa satria za zany tsy niaino ny fijonovolombelona fa efa nenoko efa elo fijonovolombelona io fa zista hoe misy tsy tadidiko satria misy zavatra efa neninao fa ela misy tsy tsaronao fa zista nijery numéro fotsiny aho zany dia arakaraka an'le numéro zany andevasako anazy eo fa raha ny teny fanahy masina teo tsika rehefa vita ny
teo anatin'ny fiderana dia le zavatra teneniny eo mihitsy no mifanandrivy amin'le zavatra nambaran'ny fanahy masina teo, le fankatoavana ny teniny. Amen. Ny finoantsika, ny fankatoavantsika sy ny fenoantsika ny mpanompony izay rahan'Andriamanitra zany mitory amintsika, manambara amintsika ny fahamarinana zany. Nanambaran'izay raha ny tsara atsika dia azavaiko foy le izy dia manambara fa iray ihany ny fanahy ao anatsika. Zao tsy ndray marqué an'io le zavatra nazavainy teo fa za mihaino vao mahatsapa hoe zavatra nytenen'ny fanahy masina teo daholo ny lazainy. Amen. Dia nanome izy ten'Andriamanitra ao Matthieu 1:15-20 zay raha mamaky an'io tsy afaka mamaky any an-trano any hoe misafidy ny zaza madinika Jesosy. Satria raha miteny izy hoe zao izy za ty nanina no fidinao Jesosy, za tsy mahay ninina, za tsy mahalala ninina, satria izy de raha ny témoignage ny teo aloha zany fijorombona teo aloha de tao anatin'ny fisotroana ataoko afoana sigara nanao iran'izao tontolo zao, fa Jesosy efa nifidy azy hatramin'izay dia nampahitan'i Jesosy ny lanitra sy ny elo dia zay ny tenenany hoe ny zavatra nasehon'ny tompo anazy zany expérience be dia be nasehon'ny tompo azy dia zay ny tenenany hoe fa manina zany sy fidinao fa tsy nitady ho lafo ianao, satria presque zay daholo le izy presque zay daholo, satria tsy moramora le asan'ny tompo tsy mora mihitsy, tsy mora, satria tsy ny sitraponao intsony ny ataonao fa ny sitrapon'i Jesosy. Alléluia. Tsy mitovy amin'ny ataon'olona intsony ny ataonao fa ny ataon'i Jesosy no ataonao. Ny sitrapon'i Jesosy zany tsy maintsy tanterahanao. Amen. Ka izay nandraisana an'le tenin'Andriamanitra Matthieu 1:15-20. Maro izy mana doctorat, mana maîtrise, mahalala ny tenin'Andriamanitra nefa izy no fidin'i Jesosy. Amen. Dia efa tao anatin'ny poisonnement izy nipoisonné-ny olona, satria le devoly eo foana. Raha nentsika ny témoignage-ny Jonas dia mitovitovy amin'ny ihany koa. Pasteur Jonas efa poisonné-na impiry izy, fa rehefa tsy fotoana, mbola tsy fotoananao ny alanao amin'ity tany ity ry havana, nizaniza mono anao na dia efa mifahafatesana ary ianao, velomin'i Jesosy indray. Amen. Halleluja. Ka tsisy mampanahy antsika, tsisy mampatahotra antsika, satria Jesosy miaraka amintsika, Jesosy ao anatsika. Halleluja. Efa nikivy zany izy, efa kivy zay efa faty efa alive, fa hoy Jesosy mbola tsy fotoana ialanao amin'ity tany ity fa mbola misy mission ampanaovina anao. Amen. Raha mbola tsy tonga amin'le mission ianao, tsy afaka anao ninina, tsy maintsy vitainao le mission. Fa izy anao miala amin'ity tany ity, raha tsy hoe ianao ngamba hoe hiverin-dalana zay indray hafa, nefa raha hiverin-dalana ianao dia hoaiza, hoaiza. Halleluja. Dia manaraka nanazava izy natoro izy tamin'io fotoana io izy tsisy jiro, tamin'io fotoana maty ny jiro dia izy avy nandinika tenin'Andriamanitra nanomboka ny tontolo journée, ny hariva izy na tsy aro reraka dia natory, azo tory zany natory. Dia izy ao patoriana zany tena hoe en profond torimaso no nahita anjely, araka izay tarin'ny fanahy masina anany no nazavaiko azy no nahita anjely nidina tonga teo aminy, araka ny hazavaina nanomboka tamin'ny 2016 hatramin'ny 2022 ny expérience ny lalovany. Amen. Tsy hoe ohatra ho zao ndraisiko ohatra zao hoe tamin'ny 2019 zao nandresako an Jesosy, expérience be dia be nalovako nandritra an'izay. Dia ao anatin'izay no ny tompo mampita mitondra an'le manome an'le hafatra dia mampita an'le hafatra, tahaka an'izay zany izy hoe tamin'ny 2016 no ny antsoan'ny tompo azy. Dia nandritra an'io 2016-22 io izy no nandalo ny expérience nitondra ny tompo azy tany an-danitra sy tany amin'ny elo sy tany amin'ny royaume ny satana, zay hoe notsika moa zay, dia any ambany ranomasina
de misy eny amin'ny air abakabaka, misy ny royaume satana eny amin'ny abakabaka, misy ny royaume satana ety ambony tany, de le agent de diable ety io misy royaume. Fa tsy haiko efa niteny pasteur Jonas angamba zay, ny temple no izy de ao Inde, de ny ray koa any Londres, misy anankitelo angamba izy zay, ny fahatelo tsy tadidiko, ny Vatican koa angamba zay. Amen. Dia misy anankitelo zany ny royaume manjakan'ny satana ety ambony tany, de eny amin'ny abakabaka, any ambany rano, de ety ambony tany. Alléluia. De ao anatin'ireo zany misy sampasampany be deabe, tsy ho haitsika daholo ary tsy ho haiko daholo, fa zay hitondra ny fanahy masina, zay ambaran'ny fanahy masina, zay tiany ho fatatsika no ampahalalany atsika, zay tandrify atsika. Amen. Dia rehefa avy eo zany le anjely niseho taminy misy anankifito, de reo anjely reo izy nihira. Inona nihira? Zay nihira teo zay natao an'izao hoe le zavatra voateny fanahy masina teo fanandrivy amin'ny le zavatra, satria vao niteny izy hoe les 7 anges izy descendi, de misy yeux izy partout, zay ny masony izy reo mahita partout, de nihira reo anjelo izy, de nihiraino izy. Les temps ils tous à la fin. Les temps ils tous à la fin. L'église dort encore. Ny fiangonana matory. Ny fiangonana matory. Ny fiangonana izy tsy vonona. Misy ary tsy mitory an'izany fiangonana ho avy Jesosy. Alléluia. Raha nientsika de ny fanahy masina teo hoe les calendriers du ciel a changé. Tsy hitovy mihitsy tamin'ny taona 2000 tany amin'ny 1900 mana fahira ihany ny fanahy masina hatramin'izay, fa arakaraka ny temps io, arakaraka ny temps miova ny calendrier ny lanitra. Amen. Karaha mbola hitondra ny enao hatramin'izay foana hoentinao hatraty de lasa ianao zany eo hijanona eo ianao, nefa efa dingana vaovao ny entin'ny tompo nouvelle vaovao indray nasehon'ny tompo amin'ny génération misy atsika zao. Amen. De ny andron'ny fanahy masina. Alléluia. L'église n'est pas prête et les anges chantent, chantent, chantent. Nihira le anjely, reo anjely fito reo. Alléluia. Mahita hoe ny fiangonana matory. Matory tsika fiangonana matory. Ahoana ny foasa tsika? Mila mifo tsika. Mila mifo isika. Raha mbola tsika variana amin'izao fiainan'izao, raha mbola tsika mifikitra amin'izao fiainan'izao mandeha ranofo, de zay le hoe mbola matory tsika. Fa mifo tsika de mila mandeha araka ny fanahy masina. Alléluia. Mila mitady Jesosy isan'andro isan'andro. Mila miala amin'ny ratsy. Raha hoy izy ianao ka ino tsika ny nofo ihany, Jesosy ane malala an'izany, Jesosy de andeha ranofo be foana ianao. Amen. Ka tsao aloha Jesosy ny fanjakako sy ny fahamarinako dia nampy anareo izy ny zavatra rehetra, manaraka ho azy ny zavatra ranofo. Fa Jesosy aloha ny voalohany. Niala amin'ny nofo no izy ny fanahiny. Izany hoe zay zany hoe iraka reo anjely reo irahan'Andriamanitra anambara aminy ny fahamarinana ny zavatra rehetra izay tianao ambara ampitondra ny hafatra antsika ety ambony tany zany. Satria anisan'ny nofidina izy. Io Jesosy no mifidy. Jesosy mifidy hoe ity no atsoiko apahitako ny lanitra sy ny elo, ity no fidiko ho mpanompo fidina. Jesosy mihitsy zany no mifidy fa tsy tsika olombelona. Raha nanazava izy teo hoe efa nisy fotoana koa nitondrako an'izay hoe Andriamanitra zany Jesosy ohatra misy olona orany, ohatra zao Samson de voafidy ho ety ambony zany hoe efa ao le esprit Samson, de Andriamanitra mihitsy napiditra azy ao akibony reniny Samson. Le zaza ao akibonao izy de ho masina hatrany ekiby tahaka an'Joana Batisa ihany koa, Joana mpanao batisa.
Zany hoe volavolainy Jesosy efa ao an-danitra hoe ty andeha hanafaka ny Israely, ty andeha hitondra mesazy ampibebaka ny olona, ampiverina ny olona amiko. Zay nazavainy teo raha neny tsara atsika, ampiverina ny olona amin'ny fahamarinana. Satria raha tsy Jesosy mihitsy no manampetraka mametraka an'le fanahy ao anatsika, tsy halala atsika, tsy hafantatra. Amen. Ka izay miaino izy, miaino aniny olona mpitondrainy Jesosy hafatra iny, de zay no afaka hiditry ny lanitra. Fa raha mandaha tsy afaka hiditry ny lanitra ianao. Amen. Satria mandeha par message raha nazava izy teo no tsara. Fa messager ho izy anankifito ny rahan Jesosy, ny rahan'Andriamanitra ety ambony tany. Enoka ho izy premier. Afa ny message nentiny Enoka tamin'izany fotoana zany. Iray ihany le fanahy, fa arakaraka an'le temps. Tsy haiko nahazotsika le izy. Enoka messager voalohany ho izy. Faharoa izy de niteny izy Noa zay nanambara hoe oringana, ho avy ny fandringanana, ho avy ny todradrany mibeba ianareo. Ny olona ny ome, ny olona tsy nino. Fanahy iray ihany eo hatramin'izay ka hatramin'izao vanandrenantsika zao. Fa arakaraka ny situation misy, arakaraka an'le vanandro. Amen. Tsy haiko nahazotsika le izy. Ny fahatelo Moïse, ny vanandro tamin'ny andron'ny Moïse dia nitondra zanak'Israely satria nandevy tany Ezipta ny zanak'Israely. Ny vanandro tamin'ny andron'ny Noa, io ngamba azoko fa Enoka tsy de fantatro firy, fa Noa de le fampibebahana ny olona zany hiditra amin'ny samby fiara. Arakaraka ny temps misy an'le vanandro, tsy hitovy mihitsy vanandro tamin'izay mbola amin'ny vanandro iainantsika zao tia. Halleluja. Tamin'izany fotoana zany mety tsy hisy zao zavatra nahaka ny andro iainantsika zao. De arakaraka ny temps misy ihany koa zany ny anaovan'Andriamanitra an'izay hoe message zay ampibebahan'ny olona, message zay hoe messager moa zany fa azoantsika anazy amin'izay ho antsika le izy. Ohatra zao Noa zao messager, faharoa izy de misy anjely miaraka amin'ny Noa, zay le 7 messager. Zay le 7 messager miaraka amin'ireo arakaraka fanazavana sanana itondrako an'le izy fa azoko anazy zany. Noa de misy anjely, fa Noa mety tsy hitan'le anjely, fa eo le anjely messager miaraka amin'ny Noa tamin'ny vaninandron'ny Noa. Tamin'ny vaninandron'ny Enoka misy anjely ihany koa, satria tsy tsika mihitsy mitondra an'io teny io. Amen. Fa ny anjely no mitsoka, ny anjely no mametraka an'ireny rahan Jesosy, ametraka an'le teny hitondra le hafatra ao amin'le olona. Amen. De fahatelo izy Moïse, fahaefatra izy Eli. Amen. Eli ihany koa ny fanahy tonga tao amin'ny Eli, de ny anjely, misy anjely koa tamin'ny andron'ny Eli. Zany hoe arakaraka an'le azotsika arakaraka an'le fotoana zany ary message hoentina arakaraka an'le vanandro misy. Amen. De Paoly de tamin'ny andron'ny mpianatra. Alléluia. Samy manana messagerany zany reo. Reo ngamba voatonona fa ny ankamaroany no be de be natsoiny Jesosy ankoatran'ireo ary mitondra message. Alléluia. Mitondra message ho an'ny olona hiverina amin'ny Jesosy. Tsy raha mijery tsy ireo mihitsy nanao volontaire, fa Jesosy no miantso, Jesosy no mifidy ary mametraka an'le fanahy ao anatin'le olona. Sy miaraka amin'ny anjely, satria misy anjely gardien foana eo. De Branama, tsy haiko na fahentsika ty fa n'Afrika ngamba misy an'ity 6e messager koa io. De nanazava izy fa io Branama io salany fa azoko azy manazava izy efa niverin-dalana izy. Fa le message noentiny de mipetraka. Le message ny fahamarinana mipetraka eo. Ohatra zao resiko ohatra zao message hoentiko eto. Io mipetraka foana io na tsy etsony ary ah. Halleluja. Ka zay voakasika amin'iny mitondra le fanan'olona ho any amin'ny Jesosy. Azotsika ngamba le izy. De nanazava izy misy anankiroa izy hitany, misy sary be de be hitany.
frère Alemoloto tsy haiko nahitatsika ny hiran'ny frère Alemoloto io fa izy voavonjy ao an-danitra ao frère Alemoloto ary be dia be mitemoigne an'izany hoe voavonjy izy zay rehetra ny hoentin'ny Jesosy tany an-danitra mahita azy hoe io Alemoloto izy congolais fa avy amin'ny nahazoan'ny message ny sanctification dia fahamasinana nivaon'ny fahamasinana nivaon'ny sainteté tsika izay no afatsika miditra ny lanitra zay tsy manam-pahamasinana izy tsy hitan'ny tompo dia io Alemoloto message ny azo nampiova azy tamin'ny alalan'ny messagera Branham. Amen. Izay tsy anaovantsika tsy rambona miantso etsoan'i Jesosy atsika satria amin'ny alalantsika monjena fanahany hafa voavonjy misy anankiroa izy dia pasteur izy koa nitenenao ny anankiray tsy fantatro fa Alemoloto fantatro hitako ny hira ny tena hitanao hoe le hira no eto satria izy adorateur mpihira izy dia ny hira no entiny dia tena mitondra ny olona ho amin'ny Jesosy mitondra fanahy ho any an-danitra. Amen. Dia ny 7e messagère izy mbola tsy nampalala azy minao fa amin'izao fanandro faran'izao le 7e messagère. Alléluia. Fa tsy nambarana azy hoe iza satria tsy nrehetrarehetra ny révélation mifameno isika zay mahatonga hoe fanahy iray ohatra fanahy fanomezam-pahasoavana iray any koa ny ray tanana ohatra ny ray tongotra ohatra ny ray maso reo tsy afaka mandeha tsirairay fa mifampiankina. Alléluia. Tsy hoe omena ny ray daholo dia izy rehetrarehetra mahalala an'io non. Alléluia. Fa zarazaraina dia mifampiankina le izy. Eto dia tsy nampalalana anazy ny 7e messagère fa nambarany fotsiny hoe ny 7e messagère izy dia évangile de Jésus-Christ. Dia nanazava izy hoe inona daholo le vrai évangile. Raha ny tokony izy zany rehefa amin'ny fiangonana andehanantsika dia tokony ho hita reto tsy hoe ny tapany ihany no hita ny tapany tsy hita. Zay zany le nouveau de sainteté niveau ny fahamasinana afana miditra ny lanitra dia le vrai évangile. Misy évangile henonao dia salany hoe marina izy fa misy mbola tapatapany vovo azonao avy eo fa ny tapany tsy ambara. Dia raisiko amin'ny farany aty le izy ohatran'izay tariny fanahy masina namako dia nanambara izy hoe la croix raha tsy diso aho dia 7 évangile zany hoe olona io rehefa mitory an'i Jesosy dia mila hita ao aminy ny fitoriana ny la croix de Jésus-Christ mitondran'i Jesosy ny azo fijaliana ny jaliany teo amin'ny azo fijaliana namonjeny atsika ny pardon et repentance ny fibebahana reo message reo mifampitohy misy anankifito roa zay fahatelo jugement dia péché raha ohatra ka manota ianao dia izy anao hoe raha ohatra ka hoe mampianatra olona tsy manina fa manindra fo foana Jesosy tsy manina fa afaka mibebaka foana ianao Andriamanitra tsy azo vazivazina hiavana zay hoe Andriamanitra tsy tia ota. Dia raha ohatra ka tsy mitory an'io le olona fa tonga dia safosafona fotsiny hoe mamindra fo fitiavana dikan'izay izy tsy mitory an'le jugement de Dieu. Dieu juge aussi. Tsy hoe mamindra fo foana izy marina mamindra fo izy be fitiavana izy fa izy koa Andriamanitra saro-piaro. Ary vao misy zavatra tsy mety dia miteny izy. Zay nahazony zanak'Israely. Marobe ny antratra ny jugement de Dieu amin'ireo zanak'Israely reo. Ao nalevina velona nidina hatrany amin'ny fiainantsika rehefa nandany Moïse satria messagère an'Andriamanitra Moïse. Nandatsy ny haino izay tsy ny haino kapoan'Andriamanitra. Mitandrema antsika amin'ny tsy fenontsika ny hafatra avy amin'Andriamanitra. Na hoe mijery tsika hoe fa aiza koa io no ampiasan'i Jesosy tsy ampiasainy izany. Amin'izay fotoan'izay no miteny ratsy ny fanahy masina. Alléluia. Dia miteny ihany koa izy l'amour de Dieu. Io koa zany dia mila toriana koa ny fitiavan'i Jesosy satria Andriamanitra dia fitiavana. Fitiavanao an'Andriamanitra sy fitiavanao ny namanao tahaka ny teny anao. Ary io zany dia mila hita amin'ny olona anankiray amin'ny fiangonana amin'ny mpanompon'Andriamanitra izay mitory an'i Jesosy. La sainteté izy io le fahamasinana.
famasinany rehetrarehetra tsisy hoe tapany fotsiny ambara tsy azontsika fenina ny marina ny fahafiry le voalaza teo 1 2 3 4 5 fa enina de la puissance de Saint-Esprit ny puissance ny herin'ny fanahy masina ny herin'ny fanahy masina ao anatin'ny combat spirituel ataotsika ny herin'ny fanahy masina ao anatin'ny délivrance de Jesosy manafaka ny herin'ny fanahy masina amin'ny alalan'i Jesosy mampitsangana ny maty ny fahagagana nataon'i Jesosy nataondreo mpianatra nampitsangana ny malemy nampahiratra ny tsamba nandroka ny asan'ny devoly ny asan'ny maizina reo ny farany fahafito retour de Jésus-Christ ny fiverenan'i Jesosy fandroany ampiakatra ny fiangonana misy ny tsy mitory an'izany misy anankifito ny isa fito de marka ny fahatanterahana isa masina io Alléluia dia hiditra amin'izay zany nanambara izy ny sept ange décis rapitso moa zany ilontsika zay misy ny 7 ange décis zany mbloky manara-maso amin'ity misy ny 7 ange de Dieu misy ihany koa 7 ange décis satria ny mpakataka de satana reo le niarana lavy tamin'ny satana de hitantsika manaraka koa zany zay fijomelan'izay amin'ny lakamisy de nanazava amin'izay izy hoe le anjely ny teny aminy hoe midira aty izy misy cercle hoy izy de asainy anjely hiditra amin'ny cercle izy tadidiko tsara izy zavatra zay le cercle nation tompo an'le mpanompon'Andriamanitra le nambarany anazy aho eo amin'ny jardin de misy cercle anankifiry tsy de tadidiko izy mifona tompo anankiefatra sy anankidimy izy ina de misy parcolaire zany hoe sainy tompo miditra amin'ireo cercle reo amen de hitatsika le anjely ny teny azy hoe mila miditra aty ianao Alléluia mila miditra amin'le cercle ianao anambarany sy hitondrany azy anambarany sy hitondrany azy amin'ilay toerana zay ny rano Jesosy azy amen zay ampahitany Jesosy le zavatra ambarany de nanambara izy hoe Jesosy izy rehefa ibeny atsika zanany tsy tonga de béni za tahina za hoe tahina zao fa zao tahina zao devoly mitahiko ry araka mitahiko ny devoly manome zay rehetra ilainao izy kanefa kosa ianao a condition anatin'ny fahotana ianao voagidra anatin'ny fahotana ianao fa ny principe ao izy hoe ny olona anankiray voatahin'Andriamanitra tsy voaresaka hoe vola ihany fa ny olona tahina izy de misy principe de temps izy nanazava izy amin'io ny fotoananao iandrasanao an Jesosy satria tsika rehetrarehetra antsoiny Jesosy de eo ampiantsony Jesosy atsika de mitravailler atsika Jesosy Alléluia mitravailler atsika arakaraka ny fifandraisantsika aminy de mandeha par fotoanany io arakaraka ny asanao tsy hoe mipetraka anao satria efa hoe ho tahiny Jesosy de efa mipetraka ianao tsia mila miasa ianao amen ao anatin'izay fiasanao miandry zay sitrapony Jesosy zay ianao de ao anatin'izay zany le miandry ny fotoanany tompo ianao satria ny fotoanantsika olombelona tsy fotoanan'Andriamanitra indraindray tena hoe naza matsama zay maimaika satria olombelona ianao indraindray hoe maimaika be fampianarin'ny tompo anana faharetana satria indray andro amintsika ho izy de arivo taona eo anatrehan'i Jesosy arivo taona amintsika indray andro eo anatrehan'i Jesosy hitantsika amin'izay tsy mitovy ny fotoanantsika eo anatrehan'Andriamanitra tsy mitovy mihitsy ka tsika zany mila manana faharetana eo amin'izay hoe fanamboaran'i Jesosy atsika zay raha isan'ny natsoiny Jesosy ianao isan'ny natsoina ianao ka maimaika ianao rehefa hitanao hoe mitady azy aho manao sitrapony nefa tsy hitako ihany makaiza amin'ny fiainako de amin'izay fotoana zay ianao tsy mana faharetana amin'izay fotoana zay ianao tsy ho tonga amin'le fotoana tsy ho tonga amin'le fotoana zay nandratan'i Jesosy ianao amen
fa mila manafaharetana. De nazava ihany koa izy hoe principe de la promesse. Izany hoe efa fantatra hoe misy promesse homan'ny tompo anao. Misy tanjona izay efa hoe homan'ny tompo anao. De mira ianao zany miattaché am'izay. Hoe za tsapako fa tena hoe misy zavatra homan'ny Jesosy anahy, fa tena hoe tsy mialy amin'ny Jesosy fa de mifikitra amin'ny foana. Amen. Am'izay fotoana izay no tonga am'le promesse zay hitondrany anao. Inona ny promesse ny Andriamanitra tamin'ny Abraham? Hoentiko any amin'ny toerana izay mbola tsy hitanao ianao izy. De hitatsika fa niattaché am'izay foana Abraham. Noentin'Andriamanitra izy. De hitatsika ihany koa fa tsy nananjanaka izy. Fa ny tompo nefa nampanantena azy fa ianao ananjanaka. De nanaiky Abraham nifikitra foana tamin'Andriamanitra izy. Na ho ela na ho ainga na tonga foana io fotoana io. Amen. Ho tonga foana ianao am'le promesse n'Andriamanitra aminao. De hitatsika fa Sara no maimaika. Hitatsika izy fa niteraka, nananjanaka, ary niamaro ny taranaka atraty aoriana. Halleluja. Fa itsika zany ao anatin'izay hoe raha te ho tahina zany tsika, raha te handeha araka ny sitrapon'i Jesosy tsika, raha te hanao hoe anao afaly an'i Jesosy tsika. Satria ny hoe béni tahina tsy voatery vola hoa, fa ny fitahina dia ianao manao sitrapon'Andriamanitra, manao sitrapon'i Jesosy. Ka ao anatin'ny ianao manao sitrapony zany dia manaraka ny prinsipany, manaraka ianao, de ny hafaranao tonga ihany am'le tanjona. Fa tsisy zany hoe kristiana ny reny Jesosy androany rapitsa tonga de tonga any am'le niantsoan'i Jesosy ianao. Tsy marina zany. Amen. Hitatsika nanazava izy. Nanazava teo le mpanompony hoe manomboka tamin'ny 2016 2022 zay vao tonga amin'ny ministère tena stable izy. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 6 ans. Alléluia. Karaha tsika tsy manam-paharetana. Tsy manam-paharetana, misy après 10 ans. De iny efa eo ihany le missionnao fa tsy tonga am'le missionnao ianao. Tsy tonga am'le mission hitondran'ny tompo anao. Satria tsy manam-paharetana. Satria tsy manana intimité amb Jesosy. Tsy manana etaeta hoe le fanirinao, le zavatra efa homan'ny Jesosy anao, tsy mba hoe binao hoe ho tonga amin'io ah. Halleluja. De nanazava ihany koa izy hoe l'alliance de Dieu, souverain de Dieu. Ireo rehetrarehetra reo zany mifameno zany le zavatra voalazany rehetra teo. De karaha ohatra antsika manaraka an'ireo zany. Reo zany le marche chrétien. Lalana rahantsika kristianina reo. Ary iainantsika. Am'izay fotoana izay tsika ho tonga amin'ny mission ampanaoviny atsika. Amen. Ny offrande mahafoy eo an'i Jesosy. Craindre Dieu, matahotra an'Andriamanitra. Alléluia. Lalantsika kristiana zany ny ambarany eto. Zay vao tsika lasa afaka hiteny hoe béni za, tahiny Jesosy aho, tena voatahy ny fiainako. Amen. Fa ohatra ianao tapany tongotrinao ilany any am'izao tontolo zao, sady miaina anatin'ny fahotana ianao, de izy ianao za voatahy e. Za tena voatahy za ananako zao rehetrarehetra zao. Za tsy zavatra mampahory ah. Eto de miteny ianao fa ianao le mahantra sy hory indrindra araka ny volazany Apokalipsy. Tsy izay mitsy hoe fanananao sy ny arenanao sy ny hatsarantanao, tsy izay hoe ianao hoe béni, hoe tahina. Fa ianao manaraka an'ireto principe reto. Anjely mitsy ny teny taminy teto reto izy ny principe mila arahina tsika kristiana. Fataon'Andriamanitra. De principe d'appel. Mila fantatrao ny appel iantsoan'i Jesosy anao. Maro ny kristiana tsy malala ny iantsoan'i Jesosy azy. Maro ny kristiana tsy malala ny iantsoan'ny tompo azy.
any ka tsy tonga am'le appel izy. Raha izy koatra ny antsoana noa de ny taonan'ny olona ho amin'ny samby fiara hiditra anaty samby fiara mba ho voavonjy raha tonga ny safondrano. Ny antsoana ny janao-panao batisa de nanao batisa ny fibebahana amin'ny ranobe. Zay ny appel ny antsoana azy. Ny antsoana ny Elia de ho mpaminany. Ny antsoana ny Elisa de ho mpaminany. Amen. Mila fantatrao ny antsoan'i Jesosy anao. Ny antsoanan'i Moïse anafaka ny zanak'Israely avy any Ezipta ho any amin'ny tany Kanana. Samy mana ny appel atsika tsirairay avy. Samy mana ny antsoan'i Jesosy atsika. Fa mila fantatrao inona ny antsoan'i Jesosy anao, anontany io Jesosy, inona ny antsoanao ahy Jesosy? Za tsy haiko nahitatsika tsy fijomenao. Tsy hoe za mirearea tompoko, tsy izay mihitsy. Tsy izay mihitsy. Fa ny fanahy masina mampiteny mba halalantsika zany ny dingana sy ny lalana sy tokony ataontsika. Nanontany an'i Jesosy mihitsy hoe inona ny antsoanao ahy Jesosy? Nomeny anany Jeremia toko 1:15 hatramin'ny 15. Ary mbola namangy anaty ato trano ihany koa izy niteny an'izay. Halleluja. Anontany io Jesosy de rehefa fantatrao foana inona le appel ary. Ale antso antsoan'i Jesosy anao miaraka ahafantaranao hoe antsoin' Jesosy marina aho. Anao ny asany miaraka amin'reto ilay vrai évangile le voalaza teo. Le vrai évangile. L'évangile de la croix, l'évangile de repentance, l'évangile de jugement de Dieu, l'évangile de l'amour de Dieu, l'évangile de sainteté, l'évangile de puissance, l'évangile de retour de Jésus-Christ. Alléluia. Fa tsy izy hoe natsoin Jesosy anao nefa misy banka reo. De manaraka nanambara izy principe présence de Dieu. Ny fanatrehan'i Jesosy eo aminao foana. Ny fanatrehan'ny fanahy masina. Mila présence foana ianao amin'ny fanatrehan'ny tompo. Tsy izy hoe andray ianao tsy hita tsy eo. Hoe andray ianao de any amin'ny plage. Avy eo anao manohy indray koa eto koa zao fanatrehan'ny tompo. Tsy mety. Tsy mety mihitsy. Hitantsika reo natsoin Jesosy reo, natsoin'Andriamanitra reo nisy nanao alasa fainy asa ny antsoan'ny tompo azy. Amen. Rehefa anao voantso tsy ny sitraponao ny atao. Daniel, intsika le tantaran'i Daniel, natsoin'Andriamanitra babo tany Babilona, tany ny antsoana azy, tany ny appellan'i Daniel manoloana ny Nebukadnezara, nanoloana ny mpanjaka. Samy mana ny appel iantsoana antsika. Anontany io Jesosy, inona marina iantsoanao ahy Jesosy? Aiza no andefasanao ahy ianao ny asanao? Daniel endrika hoe babo izy ihany fa any ny antsoan'Andriamanitra azy. Estera taiza ny antsoan'Andriamanitra azy. Tao amin'ny mpanjaka. Lasa vadiny sorosy izy. Fa ny tanjon'Andriamanitra taminy de ny anafaka ny jiosy satria hitantsika ny amana fa hitady hamono ny jiosy. Mission Estera ny vavaka ho an'ny firenena. Halleluja. Mety mivavaka ho an'ny hafa iantsoan'i Jesosy anao. Nefa zay ary de efa tsy vitanao. Ataon'i Jesosy ahoana amin'izay zany ampiasanao na ataon'izay. Tondram-bavaka tsy vitanao. Mety izy Jesosy mila mivavaka ny hafa ianao fotsiny, vavaka ny hafa fotsiny atsoko anao. Vavaka marary ihany atsoko anao. Miainga mikely ianao manatateraka manoko amikely de makany amin'ny be. Fa tsy tonga de any amin'ny lehibe. Tsia. Fa manomboka amikely
makany amin'ny lehibe. Alléluia. De nanazava ihany koa suivre la voix des Saint-Esprit. Ny ondriko malala mihaino feoko. Zay le teny fanahy masina teo. Tsy hitako hoe izy mifanandrivona za koa gaga. Ny feon'ny fanahy masina. Mila mahay mihaino feon'ny fanahy masina atsika. Mila fantatsika ny sitrapon'i Jesosy. Mila fantatsika inona ny tenen'ny fanahy masina na tandroany. Mila mietudie tsika. Ny fiarahana amin'ny Jesosy étude isan'andro. Ny fiarahana amin'ny Jesosy mila mahafantatra ianao ny sitrapony isan'andro. Halleluja. Tsy mety ka tongotra anankiray eny amin'izao tontolo izao. Mietrehitra hoe za nambady, avy eo zay mandeha manao voyage de noces, avy eo zay de avy eo anao tongotra ray eo amin'ny Jesosy. Jesosy io. Amaky an'ity andinika an'ity teninao hoe tsy mety. Tsy afaka miaraka mihitsy. Alléluia. Na soit ianao dans le monde, na soit ianao ao amin'ny Jesosy. Alléluia. Tsy afaka ampifangaroantsika mihitsy. Tsy afaka hihaino feon'ny fanahy masina mihitsy ianao. Raha ohatra ka mbola miay amin'izao fiainana izao, mbola sahirana amin'izao fiainana izao, sady an Jesosy. Alléluia. Fa na Jesosy totalement ny fiainanao. Rehefa Jesosy de Jesosy. Ary mila fantatrao ny zavatra tiany Jesosy sy ny tsy tiany. Fa ny fanahy masina miala rehefa amin'ny zavatra tsy sitrapony. Rehefa ianao ataon'i Jesosy ahoana zany ametraka ny fanahiny ao anatinao. Nefa ianao tsy hainao mitondra an'io fanahiny io. Tsy hainao mitondra an'io. Tsy afaka nomeny fanahy Jesosy amin'ny olona tsy matotra. Tsy afaka nomeny fanahiny amin'ny olona tsy matotra. Olona matotra no afaka ho fofombadiny. Olona matotra no afaka ho fofombadiny, ho ampiakarany, ho afaka hitenenany, ho afaka hiresany, afaka hirahany. Amen. Raha antsika zany tsy manaraka andreo principe areo dia tsy voatantsika ary tsy tonga amin'ilay mission. Alléluia. Tsy tonga amin'ilay mission. Raha vao tsika mifangaroaro mora midevoly misitana antsika. Zay nahazo any Solomon. Nanaraka principe an'Andriamanitra izy. Fa eny am-pandehanana eny. Nefa izy navita trano an'Andriamanitra. Teny am-pandehanana eny izy. Vehivavy no nahazo azy. Tsy be dia be loatra ilay vehivavy ny anakamo. Reny vehivavy reny no naka ny fony tsikelikely ny idiran'ny Satana. Ka lasa izy nanompo Andriamanitra tsy izy. Amin'izay fotoana izay ianao raté amin'ilay missionao. Na dia navita ny missionao ary ianao, na dia efa eo amin'ny missionao ary ianao, ka tsy nitandrina. Miala Jesosy. Samson noho ny fitiavam-behivavy. Raha vao tsika tsy mandeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra, adinoy ny appel iantsoan'i Jesosy ianao. Nanazava izy hoe ny antony antsoana antsika rehetra ety ambony tany dia misy antony avokoa. Zay ny tanytsako ny tsirairay avy teo. Daniela natsoina ao amin'ny lapany mpanjaka. Jerentsika nefa anaty mandinika antsika eo tantaran'i Daniela. Fa tao amin'ny antsoan'Andriamanitra azy amin'io lapa io ampibebaka tonga an-tsainan'ny mpanjaka. Amin'ny alalan'ny nofo indray nampiasany toko azy. Napahitany nofo ny mpanjaka mba hisandratan'ny anaran'i Jesosy. Napahitany fahitana nampalalany zava-miafina Daniela. Ary hitantsika fa tao amin'ny toerana mampanjaka ary Daniela mbola mahavita ny fahadianana. Tsika aiza tsika. Navita ve tsika ny fahadianana ho an'i Jesosy?
misaka Sidraka Abednego anisana troina ihany koa reo satria hitantsika fa tsy nivadika amin'Andriamanitra izy. Hitantsika zany rapitso tsy nivadika izy ireo naiky na tsipy tao anatin'ny laforo. Alléluia. Samy mana mission hitondrany tompo atsika. Stéphane nanambarany marina izy nitoram-bato. Inona mission hiantsony tompo anao? Évangéliste izy nanam-pahendrena nitoro ary nana fahazavan-tsaina Stéphane ambaran'i Jesosy. Alléluia. Itsika tsirairay avy io samy mana mission hiantsony Jesosy atsika. Manana mission. Tsy tonga ho azy ianao ety, tsy tonga ho azy ianao ety ambony tany. Alléluia. Mandehana araka ny principe izay nivoalaza teo mba hahazoanao, mba ho tonga amin'le mission hiantsony tompo anao ianao. Marche chrétien ho izy io. Lalana lalofantsika tsy maintsy arahantsika voatahintsika. Amen. Averiko ny devoly mitahy koa. Ny devoly manome izay ilainao koa. Fa fandrina ianao amin'ny lalao fahotana. Mila mifantoka atsika amin'ny antsony Jesosy atsika. Raha tianao ka hoe hifantoka tsara anao hiditra ny lanitra, mifantoha amin'ny Jesosy. Mifantoha na zavatra kely fotsiny ary tsy adiniko mihitsy ny fijorovam-belona nataony raha narahantsika teo le fijorovam-belona nitenen'ny mpamela. Ny amin'ny lehilahy anankiray niditra amin'ny fanjakany lanitra. Tafiditra ny lanitra izy Jesosy satria ny don nomeko azo izy, ny fanomezam-pahasoavana nomeko azo izy tena tsy nataony atsirambina. Alléluia. Nampitombo ny talenta teny aminy izy nomeny Jesosy azy. Nomeny Jesosy don ianao fanomezam-pahasoavana, ataonao ahoana le fanomezam-pahasoavana? Hoentinao makaiza. Na zay aminao ary esorina aminao rehefa tsy hainao mitondra anio. Amen. Izay don nomeko azo izy de tena hoe nifantoka izy. Mifantoha amin'ny Jesosy ianao jour nuit. Mifantoha inona koa ny sitraponao androany Jesosy. Inona koa ny tianao ataoko Jesosy eo. Inona tianao atao. Tadiavo izy, tadiavo, relation. Ambarako aminareo hoe fitadiavako an Jesosy zany nomena anao ngamba. Ohatran'ny efa lasa dala ianao. Vavaka fa tsy tenena intsony. Efa dikana fa tsy tenena intsony zay sitraponao Jesosy, zay sitraponao Jesosy. Farakaraky hitadiavanao sitrapony ahitanao azy. Alléluia. Fa tsy mety ke ianao hitady Jesosy nefa ianao mbola any amin'ny monde. Any amin'izao tontolo izao adinoy Jesosy. Aza mandeha kristiana fombafomba fotsiny fa mba katao hoe inona moa ny sitrapony Jesosy amiko, inona ny antsony Jesosy anahy. De ho tonga amin'iny ianao. Aza maika manara-dreny rano fotsiny. Na mamaika fotsiny anaraka profeta na raha nataoko zany. Fa zao vao malala hoe non. Tsy zay le izy. Fa zaho mitady an Jesosy. Zaho mitady an Jesosy na atao tranoko ary. Tsy hoe hanenjika profeta ary zaho. Andeha ary zaho, andeha an'Amerika zaho, avy eo mandeha Canada zaho, avy eo itsika mifampiaino tsika. Manaraka antsika fampianarana. Fa nizy nitomboka mandohalika. Ny lohalika andoalia ianao mandohalika. Mitady an Jesosy andro manala. Zay ny secret. Fandehanana amin'ny fatahoran'Andriamanitra. Amin'izay fotoana zay tsy fotoana tsony zao hoe pasteur zao pasteur metrao tanana non tsy zay tsony zao. Fandro ny fanahy masina atsika. Mitoetra ao anatsika ny fanahy. Izay mangetaheta de tonga Jesosy. Izay mandondona izy ka mampetra anao atsika tonga Jesosy. Alléluia. Cherchez la gloire de Dieu. Tadiavo izy, tadiavo de ho hitatsika, tadiavo. De ho hitatsika ny voninahitra.
Hitantsika ny vonany. Io tsy apoizintsika fa tonga ho azy. Hitanao fotsiny misy fiovana ny fiainanao. Hitanao fotsiny misy zavatra miova zany. Misy zavatra tsy apoizinao. Amen. Zay le fiasan'ny fanahy masina. Katsao ny fanjakan'ny lanitra ry havana. Katsao manomboka mankafy anao ety ambony tany hatrany an-danitra. Efa miaina ny zavatra ny lanitra anao na ety ambony tany ary. Za tsy nanam-pony etoko an'izao, zaho tsy hoe miriaria fa ho vavolombelon'i Jesosy ary fifaliana ho anahy zany ny hoe Jesosy Jesosy faly amin'izay ataoko. Jesosy makasitraka amin'izay ataoko. Fifaliana ho any manao ny sitrapony. Ataovy efa naveriko eto atao mba hitovy amin'ny Maria anao, hitovy amin'ny Maria Elisabeta nahita fity teo anaty an'Andriamanitra. Nahita fity teo anaty an' Jesosy izy ireo. Any ka nitoetra tao amin'ny Maria Jesosy. Any ka nofidiana Andriamanitra Elisabeta ametrany an John. Amen. Vehivavy natahotra an Jesosy ireo. Vehivavy nandeha amin'ny fahatahoran'Andriamanitra ireo. Vehivavy nana fiainam-bavaka ireo. Halleluja. Tsy manaka atsika amin'izao ny fitafy tsy fitafy. Vidéo fitafindreo tsy nanaka fitafintsika amin'izao fotoan'izao. Tsotra. Simple. Halleluja. Ny fahagagana anary joko avombelety foana de zavatra niseho tamin'ny maraina gagabe na zany na zao eo mpitoriana tena tsy andaitra aloha za raha nareo marimarika an'ilay vidéo. Satria hitako mitsy le fahazavana avy eo ambony avy amin'ny plafond manatona. Jesosy ao. Hita mitsy le tselatra le hazavana iny nanatona. Nasehon Jesosy mihitsy ny herin'ny fanahy masina. Amen. Nahoana antsika tsy hanome voninahitra azy amin'izany? Nahoana antsika tsy hanome voninahitra an Jesosy? Ny olona manome vola antsika metsika voninahitra, vao Jesosy maneho ny fahagagany amintsika tsy metsika voninahitra. Zaho aloha dia manome voninahitra azy. Amen. Halleluja. Arakaraka ny hanomezanao voninahitra an Jesosy, hijoroanao vavolombelona ho an Jesosy no hitombohan Jesosy ao anatinao satria anao mahay makasitraka azy. Halleluja. Amen. Mino fa voaraitsika ny afatra rehetra teo samy nandraitsika. Hiditra mivavaka atsika satria mandeha ny fotoana. Hiditra mivavaka. Mifantohy ianao hivavaka. Mangetaheta. Jesosy zao hoe mangetaheta ny fanahinao. Jesosy mangetaheta ampiasainao. Jesosy mangetaheta hiditra ny lanitra. Jesosy mangetaheta ho tonga amin'ny mission antsony antsoinao aho. Tsy ho kristiana fombafomba tsony aho. Kristiana ny alahady fotsiny. Kristiana rehefa misy olana vao mahatsiaro an Jesosy. Tia Andriamanitra atsika tsy Andriamanitra ny olana ihany. Misy olana anao vao atsiaro an Jesosy tia ry havana tia. Andriamanitra atsika dia Andriamanitra tsoina isan'andro firaisana amin'ny isan'andro zay le vady. Halleluja. Raha tsy miray amiko ianareo izy Jesosy dia tsy mahay manao na inona na inona. Ny firaisanao amin'ny Jesosy dia vavaka ataonao eo. Tsy mety ianao tia tenin'Andriamanitra fa tsy tia vavaka. Na hoe tia vavaka anao fa tsy tia tenin'Andriamanitra. Averiko foana zay zavatra zay. Miray foana reo. Mifampiankina foana reo tsy afaka misaraka ny tenin'Andriamanitra ny vavaka. Dia ao anatin'ny vavaka tsy misaraka ihany koa ny ran Jesosy ny fanahy masina. Halleluja. Ka hiditra mivavaka atsika. Aza mijery lera anao. Manana fotoana an'izao ty andro androany ty zao dia
Ianao mandahatra ny programanao meny Jesosy 24 heures sur 24 heures atsika alamino programanao. Ty nofo ty tsy hiteny mihitsy hoe reraka, tsy hiteny mihitsy hoe androany ianao mba avelako aloha. Ty nofotsika ty tsy manaiky mihitsy. Ty nofotsika ty de ny atory, ty nofotsika ty de ny nakanina, nofotsika ty de plaisir. Toero. Alléluia. Fa tsy isan'andro ianao de galabona foana. Omeny Jesosy fotoana foana ianao, manana fotoana foana Jesosy anome fahafanao anao, repos-anao. Amen. Ivavaka atsika voalohany indrindra atsika amin'izay rehetra voarahintsika teo. Dinio ny tenanao. Dinio hoe aiza manandrify anahy, aiza manandrify ahy. Ka mila ibebako. Ibebaka zany tsika. Ibebaka aloha tsika. Ibebao am Jesosy. Raha ohatra ka ianao tsy mandeha amin'ny fatahorana azy. Ibebao am Jesosy. Raha ohatra ka mbola mandeha amin'ny fombafomba. Raha ohatra ka mbola olona izao tontolo izao ianao sady an Jesosy. Mibeba. Raha ianao koa tsy manaiky. Ny tsy mino le fampianaran'ny famasinana. Ny sasany ekenao, ny sasany tsy katoavinao. Ibebao am Jesosy. Eto ny fanahy masina, eto Jesosy. Eto izy mijery atsika. Eto izy mijery ny fotsika. Alléluia. Rehefa miditra amin'ny fibebana de fotorotoro no haintsika manantona azy. Fotorotoro tahaka ny Davida. Indraindray misy olona anao mitomany mivavaka gaga izy. Ny olona mahita anao mitomany mivavaka anao de izy le lasa adalan'ny fivavahana. Raha fantatra atsika zany hoe tena hoe tia hita ny famindrampo tobo zany. Tsy mijery ny akaiky anao ianao. Tsy mijery nizaniza ianao. Fa Jesosy ny anafanao ahy. Ny anavotanao ny fanako. De tsy mijery anao fa miantoraka. Miantoraka amin'ny Jesosy mibebaka. Jereo fotsiny Joshua nisy tamin'izao zanak'Israely nanota angamba nisy zavatra nafeniny zareo nangalariny zareo. Tezitra Andriamanitra. Satria na misy zay mahagaga anao hoe misy ohatra ray groupe de misy mety tsara velatsy ao. Misy mialonao. Tsy hidina amin'izany ny fanahy masina. Fanahy masina midina amin'ny toerana masina. Mila miray saina. Miray fo. Amin'izay fotoana izay midina ny fanahy masina. Fa raha vao misy fisarahana ao, miala ny fanahy masina. Alléluia. Izay nahazo ny zanak'Israely. Tsy tadidiko hoe inona nangalariny le anankiray nasitriny iny. De Andriamanitra tsy niaraka amin'izao tezitra. De tamin'izay Joshua hoe inona ny zavatra nataonay Andriamanitra, inona ny zavatra nataonay. Misy aminareo izy niala ny didiko, nandika ny didiko. Ka ilaza antsika fa eo Jesosy nefa antsika ao anatin'ny fahotana. Alléluia. Mila aloha tsika madio tanteraka. Hitantsika nisitaka Andriamanitra tsy anaka amin'izany Israely. Inona nataony Joshua? Nandeha izy nibebaka, nifona par terre, natory amin'ny tany, nitomany, amin'ny vovoka. Tsy nahazaka an'izany Andriamanitra. Nifona ho an'ny zanak'Israely. Davida efa tezitra taminy Andriamanitra satria izy nangalatra ny vadiny isa ty niaraka tamin'ny Batseba. Iny nataony Davida niakoka amin'ny tany lava amin'ny tany tsy nihinan-kanina nitomany nifona ny bebaka. Zany le fibebahana ry havana. Zay le tena fibebahana. Tsy le fibebahana superficiel ataontsika fotsiny de so mivona zao de vita tsia. Fibebahana takin Jesosy amintsika mifotorotoro. Tsy intsony hoe fibebahana arahana fotsiny bango tokana fotsiny fa tena teneno am Jesosy. Tiatiaro izy ny fonareo. Tiatiaro. Ahoana zany manetretra ny fotsika zany. Halleluja. Mba hamindra Jesosy fo amintsika. Mba hamindra fo amintsika ny tombo. Afahantsika mandova ny lanitra. Afahan Jesosy afahantsika mandamina an'io fiainantsika io. Tsika ihany mitondra an'io. Ohatra tsika miaino de andamina ny programako amin'izao manoko zao Jesosy andamina ny ara-panahiko fa
ampianaro mitenena inona ny sitrapona inona ny tokony ataoko amin'izay fotoana zay Jesosy mandamina anio miaino le fibebahanao izy satria hitany hoe amin'ny fonao tokoa ny bebahanao fa tsy hitako magaga raha mibebaka atsika ka mitomany vao maika zay ny tiany Jesosy miakatra le fibebahanao amin'izay fotoana zay Alléluia mifona atsika Jesosy malalo The Bluetooth device is ready to pair. Manantonanao zay Jesosy The Bluetooth device is connected successfully. Manantonanao zay Jesosy manantonanao fona zay Jesosy fona Jesosy fona dada malalo fona eto anatrano fona zay Jesosy manantona ny seza fiandriananao dada malalo hoe fona mibebaka eto anatrianao mifona eto anatrianao a Jesosy malalo ny any tsy fanarahako Jesosy ny teninao fona miantoraka eto anatrianao a Jesosy malalo ny amin'ny tsy fanarahako ny prinsipa rehetra zay nitakinao tamiko ny tsy fananako faharetana ny fandehanako amin'ny fombafomba ny tsy fahatahorako anao ny tsy fahatokiko anao mifona Jesosy mifona manantona anao a Jesosy mifona Jesosy ny amin'ny tsy fahatahorako anao fona Jesosy ny tsy fitadiavako anao tsy fakatoavako ny teninao ny tsy fanekeko ny teny zay rehetra nolazainao mifona Jesosy ny tsy fenoko ny fanainao masina mibebaka eto anatrianao mibebaka eto anatrianao mifona eto anatrianao fona zay Jesosy mitondra ny foko torotoro eto anatrianao a Jesosy mitondra ny foko torotoro eto anatrianao maloto ny foko Jesosy maloto ny foko dado maloto ny foko Jesosy ty ovo ny foko Jesosy ty ovo ty foko ty Jesosy mifona Jesosy fa tsy manaraka ny sitraponao tsy mankatony teninao mifona eto anatrianao mifona eto anatrianao mibebaka eto anatrianao mifona Jesosy mifona Jesosy satria tsy miraharaha ny antso ny atsonao anay ny antso anay ianao nefa zay tsy miaino ny antso anay ianao mampalala ianao ny mission tokony ataonay nefa zay tsy miaino mifona Jesosy fona eto anatrianao dado amidrafo Jesosy mandeha miherin'ny tenanay zay mandeha amin'ny fahalalànay zay Jesosy tsy miaino anao tsony mifona Jesosy ny tsy fakatoavana ny teninao mifona Jesosy ny tsy fitoriana ny filazantsara marina ny mbola fangaroarona ianao mbola ny amin'izao tontolo izao izahay no sady manompo anao mifona Jesosy mifona dada malalo mamindrafo Jesosy satria anao dia Andriamanitra fitiavana ho ianao ka dia ny fangatana dia ny amindranao fo aminay Jesosy aminay tsirairay avy mifona tombo mibebaka Jesosy Jesosy malalo mifona ny tsy fenona ny afatra avy amin'ny mpanomponao mifona Jesosy ny tsy fakatoavana ny afatra rehetra mpitondranao fa mandeha miherin'ny tenanay zay mandeha amin'ny fahalalànay zay mifona Jesosy ny fona dado amboaro zay Jesosy amboaro ny toeponay mba ho pakato ny teninao mba ho pakato fa tsy fiainy fotsiny ihany araka amin'ny teninao ny fona dado ny fona Jesosy ny fona dado mifona Jesosy anoda zay Jesosy
Anotisha Jesus, funisha Jesus. Tumafu iftora wanose. Tumafu iftora wanose Jesus funa. Laughter nose Jesus. Tima non sitrapo nao zay tsy mihaino feo nao zay Jesosy koa mibebaka Jesosy mibebaka Jesosy diovy izay Jesosy diovy ny tananay ny tongotray ny lelanay ny molotray mifona Jesosy mifona fa mandeha merin'ny tenanay tsy mandeharaka ny sitraponao mifona dado mamindrafo Jesosy mamindrafo dada malalo tompo mifona izay vorainay ny teny rehetra teo Jesosy anjaranay ny makatoy ianao anjaranay ny makatoy ianao koa mifona izay Jesosy mifona manantona anao diovy tanteraka zay adio angatsakatsaka ao anatrehanao Jesosy diovy izay Jesosy tompo mifona izay satria tsy mihaino anao olona ny henonay olona ny atahoranay mihoatra anao Jesosy koa mifona Jesosy mifona satria tsy mihaino miafatra avy aminao zay tsy mihaino mpanomponao izay mifona dado mifona eto anatrehanao mifona eto anatrehanao diovy ny fonay diovy ny fonay diovy ny fisainanay mamindrafo Jesosy mamindrafo dado mibebaka eto anatrehanao mibebaka eto anatrehanao mibebaka eto anatrehanao diovy ny toeponay diovy ny fisainanay manomboka zao zay Jesosy dia andiaraka ny sitraponao manomboka zao zay Jesosy anao ny sitraponao manomboka zao zay Jesosy dia anao ny sitraponao koa diovy tanteraka izay Jesosy satria zay le tany manga volavolaina koria masiakaria bababa mahita tanana mamolavola tany manga mahita tanana mamolavola tany manga tanana Zakaria baba itsika le tany manga amboarina volavolaina ho izy ny fanahy masina Jésus itsika le tany manga volavolaina le mpanamboatra de Jesosy itsika le tany manga mibebay ianao mba ho volavolainao mbarin'i Jesosy manomboka zao ka tsy ho sitraponao tsony zao mansitrapony Jesosy Jesosy mibebaka izay Zakaria hitako le tanana mamolavola tsy azoko aloha zao mahita fa io miteny fanahy masina ianareo le tany manga ho izy volavolaina manga mihitsy le tany Jésus fo izay Jesosy kirmashika Jesosy fony izay Jesosy ao tena tanora taotranao manomboka zao tanora andiaraka ny fahamarinanao manomboka zao tanora ho vavolombelonao Jesosy babababababa ria babababababa fona zay Jesosy amboaro zay Jesosy dia veo zay Jesosy dia veo zay dado tsy mankatoa anao zay mandeha merin'ny tenanay zay fona zay dado fona izay Jesosy amboary zay manomboka zao Jesosy amboary zay anao sitraponao amboary zay mpakatoanao Jesosy enoy ny fifonanay Jesosy enoy ny mifonanay dado fony izay fona dobo fony izay satria sitraponay fona ry ataonay tsy manaiky anombony nofonay zay mifona zay dado olona ny atahoranay mihoatra anao mifona Jesosy mifona dado fona Jesosy bakara bogota bakara baba fona dado basikari baba fona zay Jesosy kristiana fombafomy izay kristiana ny alahady fotsiny izay mifona Jesosy fa tsy manao sitraponao zay
Ode bashika baba. Baba babula mterula deva mtere no funa dado. Funa Jesus yo. Sota Jesus. Sota baba melanie knaino. Sota Jesus yo. Peno maitan funa itara yapsen be bakato Jesus. Hallelujah. Bakar ifuna tikonfianguna na ifuna tikonfianguna na tebata satika tifianguna na yafada una tika wafianguna na badera tani etika hii fitro vubla dira de tele l'état presque à la fin l'état arrive à la fin alfianguna lui maturu fianguna na ndotika ibeba kwa fianguna na mitrafunze soso fianguna na Jesus itatia ta fianguna na satin luan fianguna na Jesus luan fianguna na Jesus kaniva kusara tiao Jesus raiz luan tiao kitsavatra utateraka zay rehetra tao fandotsika tena hoe ifona ho an'ny fiangonan'Andriamanitra mba hiverina amin'ny Jesosy hiverina amin'ny fitarian'ny fanahy masina ny fiangonana. Alleluia. Jesosy mifona izay ho an'ny fiangonanao, fona izay Jesosy ho an'ny fiangonanao, Jesosy mijoro etsero fona ho an'ny fiangonana rehetra maneran-tany Jesosy. Maro fiangonana niala aminao, maro fiangonana efa tsy ao tsony ianao, maro fiangonana mijoalajoala nefa tsy ao tsony ianao Jesosy ianao. Fona Jesosy, fona Jesosy, fona Jesosy. Amdrafo Jesosy, amdrafo Jesosy amin'ny fiangonana, amdrafo dado. Fona izay fona ho an'ny pastera, fona mpitondra fivavahana rehetra naiza naiza ao Madagasikara. Ny fona dado, fona ho an'ny pastera, fona ho an'ny evangelista, fona nay Donatiano, amdrafo Jesosy, amdrafo dado. Ny fona Jesosy, fona Jesosy amin'ny fiangonanao mamdrafo dado. Yabakari bata da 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 da. Ny fona Jesosy. Kada bada da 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 da. Fona zay dado, fona Jesosy kali. Wote bakari wakati bakari wakati. Dadaro wote bakari wote bakari. Niaka lugo jabaki lugo shiba wote bakari. Magero wote bakero da da. Jesus foolish. Funa fianguna no Jesus. God Jesus. A ship anareu ni manompo sy ny tsy manompo. Jesus fona izay Jesosy, fona amin'ny fiangonanao Jesosy, fona Jesosy satria misy efa mandeha fombafomba, misy efa mandeha fahazarana Jesosy makany am-piangonana. Fona ho an'ny mpanomponao, fona ho kristiana tsotra, fona dadoko yaskera baba. Koda baba mastekari baba. Fona Jesus, fona Jesus on fiangonana. Koria
ya baba ya kare koshia kare koshia funa Jesus alfia kurera Kodia makan makan kodia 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 mana eva kura ni fani alam notes si notes ni no funa Jesus Utafu Jesus The Jesus on fia kuna no Jesus Ne farisei malut Se le faza mana trai Ori ota baba Una Jesus on fia kuna no Una dado Una Jesus wa fuma Fuma Jesus yo Jesus afia kuna no Kuda bari yari ba sheka da baba Fura wa afia kuna no sai Jesus yo Avere of not feel good at Jesus. Avere of Tamala will not feel good at Jesus. Jesus, about matter. About matter, Jesus, the look on Babak. Oh, he was scared, Jesus. Fura Jesus. Fura fia cura não Jesus. Até fuma fia cura não. Até fuma Jesus. Iguma kodama kari kodama korgamishka badama. Adi kodama kere kotsiro kosakare mos. Kere mos yakare mos. I'm tough for Jesus. I'm tough for Padubraja Batarit. I shut it. Ria Baba. Shut it. Hallelujah. Shakori, which can I make it with? Who the Jesus on Fiakuda now? Foolish Jesus, full of your good. Full of that, Jesus. Oh, that's Jesus, I'm tough. Hallelujah. Funa chikan fiangura na. Funa chikan firenetic. Funa chikan malagasret. Funa pano champion firenetic. Funa pano fana food biscuit para politica reta firenetic. Santo kudituru chika fiangura da. Santo kuditagara chika fiangura da. Ivava con firenetic. Ifura wal fiangura. Fura one firenetic. Jesus. Fura Jesus on firenetic. Fura Jesus on hutan firenetic. Ivan come now the firenetic Jesus. Anu majabata cheese. Firenetic. Fura Jesus. Fura o presidente della Repubblica, fura o governamento, para a politica, fura o tanto filabina, fura o pano biscuit, bias, parato.
Funa Jesus usatima tutun fire nene. Funa wapagala chopamunula. Para ugolgula pevartena. Funa Jesus. I'm done for Jesus. I'm done for Jesus. Funa Jesus. Funa one fire day. Fire the night Jesus. Maluto fire the night. Fitiava mbula, fitiava carrena. Funa Jesus. Alubria de battere bala. Manaiken Satana, mi funa Jesus. Mi funa domo. Ovidu vula macarena fire the night. Jésus, pitié. Funa Jesus. Kikodi mosakodi. Oye nora de mira takatsakas. Ni falta na leo de futina. Tunira banana. Kwa mifuna Jesus. Kodia makasikia mkoshika makatu kuda makatu. Kodia makatu Gigi kuda makatu kushika makatu kuda maseke kuda makatu sekana. Funa one presta. Funa one presta de la République. Ya kuda mama. Oh yar. Yes, quiera más. Yes, quiera más, quería mamá. Pura Jesus, one cover de mata o filirina. Pura tan vila mira da frente como Cuba. Mondalo, frente como Cuba. Frente como Cuba. Para não falar foto, Jesus. Pura one filirina, mas se dá tudo marrom filirina. Quando eu encontro muito que não gosto de macar. E fura essa data. Quando eu maquiro, quando eu macar. Aleluia. Fura Jesus. Aleluia. Espera pada. Katakan rancis. Rancis susah tiwa tiket. Ada kapten atiki. Agak tahu rancis sus. Ada tiwa no. Yar. Aita faco bebê. Faco. Ilutica. Mila diuv na isik. Jesus. Diuvem rada os Jesus. Rada Jesus para diwa le badasare. Rada Jesus para diwa baru kali bloka tale falatiko. Diuvem rada wa Jesus. Diuvem rada wa Jesus. Kosia koria baba. Diuvem rada wa Jesus. Tivamrada nilela kulimisela itoepuko toepanako tivamrada Jesus para na tweta fuka tufale basi tivamrada basi na Jesus irana Jesus irana wanatiwa irana wanasa Jesus urukaduka tele fala diko irana Jesus Mana diwa, mana sandra Jesus, hamite na komanturu, Jesus, usuri iranawa, irano manasa de katsko, manasa fida figo, irano Jesus.
Irano Jesus, Irano Jesus, Manasa, Irano Jesus, Irano Jesus, Manasa, Irano Jesus, Irano Jesus, Manasa de Canto, Manasa de Canto, Manasa de Fita Fibo, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Manatiwa, Manasan Ran Jesus, Manasan Ran Jesus, Razara Kuch, Razara Kuch, Razara Kuch, Razara Kuch, para Juri Tuktu, para Juri Tarak, para Juri Basco, para Juri Lera, Raro Jesus, Raro Jesus, Raro Jesus, Chuve Raro, the Sau Raro Jesus, Raro Jesus, Barasare, Raro Jesus, Baratuare, Chuve Raro Jesus, Raro Baratuare, Raro Barasare, Raro Jesus, Chuve Raro, Iran Jesus, Iran Jesus, Marajuri Leraco, Barajuri Basco, Barajuri Fiseraco, Barajuri Fuco, Irano Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Barajuri Basco, Barajuri Taraco, Barajuri Tugto, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus. Ran Jesus, Ran Sana Kunti, Mana Juan Ran Jesus, Mana Juan Ran Jesus, Mana Juan Ran Jesus, Mana San Ran Jesus, Mana San Raro Jesus, Erarosu, Tu have Raro Jesus, Tu have Raro Jesus, Tu have Raro Jesus. Tu have Raro Jesus. Tu vas vrare oggi sono di tela con il vataco, tu vas vrare di fissare, tu vas vrare di lera, tu vas vrare di tala, iraro oggi sono baraggiua, iraro barassa, iraro oggi sono, iraro sarà cuci, iraro oggi sono, baraggiua raro, iraro oggi sono, barassa oggi sono, bararastiare, bastiacare baba, iraggi sono, Manatiwa, Manasai, Manasarano Jesus, Irano Jesus, Irano Jesus, Irano Jesus, Manaju Manasa, Irano Jesus, Manajuni Tanako, Irano Jesus, Manajuni Masco, Irano Jesus, Manajuni Fuku, Irano Jesus, Manajuni Fiseraco, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Manajuni Lelako, Manajuni Masco, Manajuni Mulcho, Iran Jesus, Manajuni Tanako, Manajuni Tungcho, Iran Jesus, Afafem so Twiranso, I'm so transo, Irano Jesus, Irano Jesus, Iran Sanakundi, Iran Sanakundi, Iran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus. Ran Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Manajiwa na Manasare, Irano Jesus, Rano Jesus, Manajiwa Rano, Manasarano, Sekodia Bakari Muskulas, to have Rano Jesus, to have Rano Jesus, Sekodia Bakari Muskulas. Rano Jesus, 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 Manajuni Masco, Manajuni Fuko, Manajuni Feteretaco, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Atwin Ran Jesus. Atundran Jesus ana Jonoriavana, ana Junitena no, ana Junfistana no, ana Jufetereta no, Atundran Jesus Juvun Jesus no, Niran Jesus Reriano Fatka Manantunazi, Niran Jesus Reriano Fatka Manantunazi, Agatoran Jesus, Atundran Jesus ana Jutena no,
Tu vas me rendre Jesús ni lelako. Tu vas me rendre ni masco. Tu vas me rendre fiterko. Tu vas me rendre Jesús. Tu vas me rendre Jesús. Tu vas me rendre Jesús. Ni rendre Jesús. Mana juni fuko. Mana juni fuko. Ni rendre Jesús. Ni rendre Jesús. Mana san fatako. Mana san feteretako. Mana san lelako. Mana san ni masco. Mana san tanako. Ni rendre Jesús. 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 Mana sanai. Mana tiwanai. Ni rendre Jesús. Ni rendre Jesús. Ni rendre Jesús. Mana tiwanai. Mana sanai. Mana sanai. Mana tisreta. Ni rendre Jesús. Ni rendre Jesús. Koria baskira baba. Irano Jesús, Irano Jesús, Irano Jesús, mi antoto Jesús no, utiu mrani, uzasane mrani, mashekara baba, satinya zizalinde mbula mikurina ni mrani, uvaravuna nacional, tu vas mrano Jesús, tu vas mrano Jesús, Irano mana tiwanai, Irano mana sanai, tu vas mrano, tu vas mrano. Tu vas me rendre Jesús. Rano mana juni masco. Rano mana juni fuko. Ni lelako. Ni tanako. Ni tungto. Rano Jesús. Rano Jesús. Mana juen rano. Mana san rano. Sasom rano. Sasom rano. Rano su. Rano su. Rano su. Mana diue. Mana sai. Rano Jesús. Tu vas me rendre Jesús. Koria basti karia baba baba. Rano Jesús. Rano Jesús. Rano Jesús. Sombrano Jesús. Rano. Rano Jesús. Anatiwa na indrano. Anasana indrano. Koya bashika baba. Rano Jesús. Rano manasana manatiwa na wafuka mtifamarina na rich. Ran Jesús. Ran Jesús. Manala ntautarita. Manala ni ayareta. Ran Jesús. Ran Jesús. Ran Jesús. Ran Jesús. Mana juni tenako. Mana juni fisana kufetereta. Mana juni kranako. Mana juni tanako ni tungto. Ni fuku rano Jesús. Yaria baste karia baba baba. Ran Jesús. Ran Jesús. Ran Jesús. Mana juni ran Jesús. Mana juni ran Jesús. Mana san ran Jesús. Lairan sana kunji. Lairan sana kunji. Koria baba baba baba. Ota Jesús sembrano. Sota Jesús sembrano. Jesús. Tu vas me rendre, tu vas me rendre Jesús. Tu vas me rendre antena nai. Ni funa infetereta nai. Irano Jesús. Irano rerian. Irano rerian manatiwanai. Irano rerian manasanai. Irano Jesús. Irano Jesús. Irano Jesús. Manatiwanai. Manasanai. Manasanai. Wavaka mtifamarina rehetra. Wavaka mtifamarina rehetra. Amizao taon'izao fahafitika ny rano Jesús. Amy ankohonantsika, ny amin'ny firenentsika, ny amin'ny fiangonana. Afafitsika. Halleluja. Ny ranao Jesús. Ny ranao Jesús. Manadio Jesús. Manadio Jesús amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesús. Ny ranao mahery Jesús. Anadio Jesús. Anadio Jesús. Anadio ny toerana misy anay. Ny ranao Jesús. Ny ranao Jesús. Ny ranao Jesús. Ny ranao masina. Ny ranao masina. Anadio ny trano. Anadio ny trano misy anay. Anasa ny trano misy anay. Ka hiala ny fandriky ny devony rehetra. Ny ranao Jesús. Ny ranao Jesús. Manadio anay. Manasa anay.
Niransana kundi, niransana kundi. Irano Jesus, mana diwanai, mana diwanai. Irano Jesus, Irano Jesus, mana diwanasanai. Irano Jesus, Irano Jesus. Tu vem rano Jesus. Tu vem rano of aquele que fa pautana. Tu vem rano of gans family na reja. Irano Jesus, Irano Jesus. Mana Dieu Jesus, manasa Jesus, Jesus, tu vemrano se, tu vemrano se Jesus, tu vemrano se Jesus, tu vemrano se Jesus. Irano manasa na ni tana na ni tungtra ni funa ni lela na ni masna. Tu vemrano se Jesus. Batiano to fona Jesus. Fanirano manadiwana. Irano manasa. Tu vemrano se. Tu vemrano se Jesus. Tu vemrano se Jesus. Irano manadiwana. Irano manadiwana. Rano manadiu Jesus. Nyankuna nai, ni zanakai, ni firene nai. Ni rano Jesu mana Dieu ni firene nai rano Jesu kurino Madagascar. Ni rano Jesu mi kurina miankuna nai. Ni rano mi kurina mandide na zotuera na misiana iso. Ni ran Jesus. Ni ran Jesus. Rano Jesus, mana Dieu manasane. Kuja os kiros tori kodia baka. Irano Jesus, Irano su Jesus, Irano su Jesus, mana Dieu manasane. Irano Jesus, Irano Jesus. Je sais que tu es là, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, mana dunia kuna nai, Rano mana dun firene nai, ni Rano man dun, ni Rano manasa, manalan fak reta, ni Rano Jesus, ni Rano Jesus, kama numkuzo zengeta yeta no, manumkuzo zengeta yeta no, ni Rano Jesus, ni Rano Jesus, mana Dieu manasa nai, ni Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, mana Dieu nai, manasa nai, ni Rano Jesus, Rano Jesus, mana Dieu firenego, manasa firenego, ti ouvre Jesus am rano, ne un politica, ne un gouvernement, tu vas me rano, il firene nai, ma non sempre sempre lo fanno fodreta, tu vas me rano, lei rano mai, lei rano masna, mana Dieu manasa nai, Dieu manasa nai, ni rano, Jesus. Sì. Rano Jesus. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Jesus. Rano Jesus mana Dieu. Nyankuna nai. Ni firene nai. Ni rano le masna. Alléluia. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Sauf tozotik. Angataka. Rantis. Ana Dieu ni fita fitika. Rano Jesus.
Kodia Baba Baba Baba. Irano Jesus. Irano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Manatu Jesus. Anatintene de mantu Jesus. Nader de Fava. Tade miravira na Jesus. Kitamba na irano mayeri ondone matakari. Irano de miaro nai. Irano de mantite na nai. Hallelujah. Oh, yes, Yakaria, Bobo Shakara. Rano Jesus. Rano Manasha. Rano Manasha Jesus. Tu vam rano da tela chi sei. Tu vam rano da tela chi sei. Non cambio nei tane faladine. Hallelujah. Amen, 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 amen. It's que sutun ran Jesus. Hallelujah. Ngata on ran Jesus sutrino. Am tunda fiena na ono zan. Tunda fiena na wai sono ran Jesus riafa. Hallelujah. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Rano Jesus sutrine. Stunin Rano Jesus. Stunin Rano. Stunin Rano. Stunin Rano Jesus. Stunin Rano Jesus. Stunin Rano Jesus am zotton zoriava. Stunin Rano Jesus. Stunin Rano Jesus. Stunin Rano Jesus. Stunin Rano Jesus. Irano Jesus. Irano Jesus. Sutukun Ran Jesus. Sutukun Ran Jesus. Sutukun Ran Jesus. Sutukun Ran Jesus. Sutuki Puti Wakazi Kusi. Godia Basia Karabasi Karababa. Stunen Rano Jesus. Sutunen Rano Jesus. Sutunen Rano. That's good. Kodia Bakari Kusi. Stukun Rano. Stukun Rano. Stukun Rano. Rano Jesus. Rano Jesus. Stukun Rano. Stukun Rano Jesus. Tunda Yeru White Tanta Kawa. Stukun Rano Jesus. Stukun Rano Jesus. Stukun Rano Jesus. Stukun Rano Jesus. Ran Jesus Sutune. Iran Jesus Sutune. Ran Jesus. Ran Jesus. Stukun Rano Jesus. Stukun Rano Jesus. Stukun Rano Jesus. Stukun Rano Dado. Stukun Rano Jesus. Stukun Rano Jesus. Stukun Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Stukun Rano Jesus. Rikoria Basia Karia Baba. Yakaria Basia Karia Baba. Sluga Ketin. Sluga Ketin de Socio. Sluga Ketin de Socio. Janino to West Janina Katakondrara with Socio. Stukundrano de Socio. Stukundrano de Socio da Dunfanaco. Stukundrano de Socio. Oh, Yabaskira Baba. Stukundrano. Stukundrano. Rano de Socio. Rano le Mayer. Rano le Mayer. Stukundrano de Socio. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus.
Kori koda bakari kos. Kori bakari kos bazakari kochaba. Kori bakari awasiakari koda baba sa. Kori bakari kocha bakari koskira koda bakari. Akara kori abasiakari bas. O karibasiakara waskira baba. Kori bakari koshekara baba sekara baba. Sutukundrano zisoso. Sutukundrano zisoso. Ana diwana anasa sutukundrano zisoso. Sutukundrano zisoso. Kori bakari koshki bakari koda bakari koshka bakari gadata. Sutukundrano zisoso. Sutukundrano. Sutukundirano, eransana kunt, sutukundrano, zisoso, sutukundrano dato. Yes, kira bakari kota bakari kota baba. Oh, yeah, baba. Yari kota bakari kota bakari kota baba. Kodia bakari koskara koda kodia bakari koskara kata. Stukurano Jesus, Irano dado, Irano Jesus, Irano. Today the Hado Jesus. It's the Rado Jesus, Caricodam, to Conran Jesus, to lend Rano Jesus, to lend Fias and Rano, to lend Jesus, Fias and Rano, Rano Jesus, Zilai. Ilai Rano Jesus. Ada tiwaleta tirekos. Stukudrano Jesus. Rano Jesus. Rano revaye lefetuaye. Rano Jesus. Matitele. Adasa Rano Jesus. I could have Kodi was go to Bakari go to Kodi go to Bakari goes Kari go to Bakari. Ari go to Bakari goes to Corrado Jesus, to Corrado Jesus, to Corrado Jesus, Razarakud, to Corra, to good Jesus, to good Jesus. To Corrado Jesus. Rano Jesus, to Rano Jesus, to Rano Jesus, to Rano Jesus, Sachi Jesus, Nirano Relian Manafakane, Rano Relian Mafakane, Rano Jesus, Irano Calvary, Irano Sute Soso Nyata Mafia Faravudana, is tourism. Irano lata kinti so fana voda na nzere feri. Irano Jesus ndirano Jesus koria bakari. Irano Jesus rano Jesus bikurira ufirira korida akuna nai. Irano Jesus. Rano Jesus mayeri. Rano Jesus efitiava non andate can rano. Katovze Jesus yai na wanata san. Yai na rakazani andro faso avazan. Jesus milani rano zai.
Miranirana usai. Miranirana usai Jesus. Irana Jesus. Irana Jesus wana jiwana sai. Wana jiwana sai. Korea wakari ko iskara kara. Irana Jesus sutune. Irana Jesus sutune. Sutune nirana. Sutune nirana. Joy na dekogorigota. Siamo não mas one Jesus. Milan rano zeu diuno. Milan rano zeu fitino. Milan rano zeu diunga casa con nonno. Kodia wasiaka. Kodia wasiaka ricordo. Mirano Jesus mara diuta tera. Mara diuta tera. Holy Kosia Kadama. Oh, Kari Kodama Kira Goskira Mama. Sutukundrano Jesus. Sutukundrano Jesus. Sutukundrano Jesus. Sutuku Siako God Akudabakari. Sutukundrano Jesus. Sutukundrano Jesus. Sutukundrano Jesus. Sutukundrano Jesus. Sutukundrano Dato. Irasara coach. Irasara coach is came. Irasara coach is came. Garano is that. Right at that channel. And made Sarakore took a fatty sooner. Go to today, the Rado Jesus. So today, Ruta Keto, Ruta Keto, the air now. Oh, for a mass of the reason the Rana. There is a code, a mechanic can take a coach. Jesus. Sutune Nirano. Sutune Nirano. Sutune Nirano, Jesus. Irano Jesus. Irano Jesus. Irano Stunai. Irano Stunai. Irano Stunai. Ana Juntinanai. Ana Junitinanai. Stukunrano. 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 Lei Rantisus. Lei Rantisus. Stukunrantisus. Stukunrantisus. Sutwinrantisus. Stukunrantisus. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Lei Rano Mayir. Lei Rano Mayir. Lei Rano Mayir. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano. Stukunrano. Lei Rantisus. Lei Rantisus. Lei Rantisus. Stukunrantisus. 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 Mana Duma Nasanai. Mana Duma Nasanai. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Nirano Jesus Mana Diwanai. Nirano Jesus Manasanai. Nitanana. Nitunktai. Tiuvamrano. Sasawamrano. Stukunrantisus. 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 Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Irano Sutune. Irano Sutune. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Iran Jesus. Iran Jesus. Iran Jesus. Iran Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Tundra fiaina nonai. Tundra tanza konai. Iwanai. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus.
Stone ni rano Jesus. Mana dunia natanai. Mana duni tenanai. Sutui ran Jesus. Stukun rano Jesus. Stukun rano Jesus. Stone ni rano. Stone ni rano. Rano su. Stone ni rano Jesus. Stone ni rano tubo. Era una tone furun. Stone ni rano Jesus. Stone ni rano Jesus. Era rano kalasera. Era ufona mi funata. Stone ni rano Jesus. Stone ni rano. Para furun. Ufana nai. Stukun rano Jesus. Stukundrano dato. Stukundrano Jesus. Sia kodia bakari baba. Stukundrano. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Kota bakar. Stukundrano Jesus. Rano Jesus. Stone rano. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Stone rano Jesus. Ufana vuza nai. Ufana. Stone rano. Stukundrano Jesus. Sì. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Allora afakane. Allora manafaka manadiwa na stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Ori maskira baba. Matiunya kanzu no. Wafa kantas wait. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Bari masikari muda makari mushikari baba. Stukundrano Jesus. Kiru maskira ko makari mushikari masikari kashkare. Alwani dinan fanai masna. Alwan fanai masna yidna. Emila tika madiu. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus. Tundra fiaina na wanai. Tundra yeru anai. Itundra yeru anai rano Jesus. Ni ran sana kundi. Ni ran sana kundi. Ni ran sana Jesus. Stukundrano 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 Jesus. Eu fiel na wanai. Eru wanai. Tanza konai. Stukundrano Jesus.
Alléluia. Oui, je suis libérée. Amzofton zao afahafitika ny rano Jesosy a. Mes péchés sont Afahafitika ny rano Jesosy a amin'ny trano misy atsika. Afahafitika ny rano Jesosy amin'ny trano misy atsika. Afahafitika ny rano Jesosy eny amin'ny arabe a. Afahafitika ny rano Jesosy amin'ny toeram-piasantsika. Afahafitika ny rano Jesosy a any an-tsena. Afahafitika ny rano Jesosy a eny an-dalana, eny amin'ny arabe, fifamoivoizana. Afahafitika ny rano Jesosy a. Haleluya. Jesosy malalo eto zay mafy ny rano, lay rano mahery, lay rano mahery. Afafinay Jesosy io, afafinay ny rano Jesosy io, afafinay ny rano, lay rano Jesosy, lay rano Jesosy mahery, lay rano Jesosy io, i rano Jesosy io, afafy ny rano Jesosy io, eny amin'ny arabe, eny amin'ny arabe, eny amin'ny fifamoivoizana. Afafy ny rano Jesosy, afafy ny rano Jesosy, afafy ny rano Jesosy amin'izao toerana zao, afafy ny rano Jesosy amin'izao trano zao, afafy ny rano Jesosy io, afafy ny rano eny amin'ny ranomasina, eny amin'ny habakabaka, afafy ny rano Jesosy io, any amin'ny toerana tsena, any an-tsena. Afafinay ny rano Jesosy io, any amin'ny farmasia, any amin'ny toeram-piasanay. Afafinay ny rano Jesosy io, any amin'ny tandrazanay. Afafy ny rano Jesosy io, amin'ny fiangonana. Afafy ny rano Jesosy io, afafy ny rano Jesosy io, satria ny rano mahery, satria ny rano mahery, satria ny rano mahery. Afafy ny rano, afafy ny rano eny amin'ny habakabaka. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy. Afafy ny rano, afafy ny rano amin'izao toerana zao, afafy ny rano amin'ny toerana rehetra andehananay, any amin'ny fiara andehananay, any amin'izay rehetra alehanay. Ore jarabo shekarabababa. Afafy ny rano Jesosy any amin'ny bureau, any amin'ny farmasia, any amin'ny hôpital. Afafy ny rano Jesosy, afafy ny rano Jesosy eny an-dalambe. Afafy ny rano Jesosy any an-tsena, afafy ny rano Jesosy, afafy ny rano Jesosy eny amin'ny ranomasina. Afafy ny rano Jesosy, lay rano mahery, lay rano mahery, lay rano mahery. Maria Basekaria baba baba baba. Rano Jesosy, rano mahery Jesosy afafy, afafy ny rano Jesosy, afafy ny rano Jesosy. Satria ny rano dia mahery, satria dia ny rano mahery Jesosy manadio anay, manasa anay. Oh ya Basekaria baba baba. Sotra fanay masina. Irano Jesosy afafy, irano Jesosy afafy, ranzana kunji afafy. Hosanna all'agno immolé, Hosanna, Hosanna, ressuscité. Oh Jesosy afafy na rano, irano mchanjo, ni rano Jesosy any mtandazanay, any firenenay, any mnyankunanay. Afafy ny rano Jesosy am zanako, am yankuonako, raitapo amko. Afafy ny rano Jesosy, rano Jesosy, som rano rokunako, som rano rokunako, rano Jesosy, rano Jesosy am toeram-piasako, rano Jesosy any marareja, any mopitali, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy. Mama sekarababa. Tu vas l'agneau immolé, versé pour moi. Alléluia. Rano Jesosy mahery, rano Jesosy mahery. Abafazo mtoerana misy anao,
Maria Basikara Baba. Alone tuts kan fanai masna. Alone menun fanai masna tika. Mila tuera no ma diun fanai masna. Mila tuera no ma diun fanai masna. Fanai masna. Mila tuera ma divis. Rano te so sam so chanso. Rano te so sam so tuera so. Rano te so. Rano ma ye. Rano wafu. Rano te so. Am plafond. Am varavara. Am varavakel. Am regna. Par terra. Rante sosi. Rante sosi. Rante sosi. Ranzana kundi. Rante sosi. Mayero sana. Hosanna. Hosanna. Haranyo. Himole. Hosanna. Hosanna. Jésus est ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Oh Jésus, Hosanna à l'agneau. Hosanna Jésus. Hosanna à l'agneau. Jésus, merci. Ressuscité. Socio, Manamas Nandrano, Manamar Nandrano, Manamas Nandrano, Maria Basika Yababa, Himole, Hosanna, Hosanna, si est ressuscité, Hosanna, Baba, Katakan fanay masina atsika. Hidina meno atsika ny fanay masina amin'izao fotoana izao. Angatao ameno anao ny fanay masina. Avy hoe fanay masina mila anao ao. Mila feno anao zao fanay masina. Fanay masina midina. Fanay masina mameno anay. Fanay masina avy. Midina meno anay fanay masina. Mila anao zay fanay masina. Mila anao zay fanay masina. Fanay masina avy. Fanay masina mameno. Fanay masina mameno. Fanay masina feno izay. Oyaskira baba. Fanay masina. Oyaskira baba. Avi fanay masina mameno anay. Feno inye nauze fanay masina. Angatoni afun fanay masina. Angatau feno nyafu no. Angatau feno no. Hallelujah. Fanay masina avi. Mameno anay no fanay masina. Feno izay fanay masina. Mila nauze fanay masina. Mila nyustra mnoze fanay masno. Mila nyustra mnoze fanay masno. Mila nyustra noze fanay masno. Mila nier noze fanay masno. Mila nier noze fanay masno. Mila nier noze fanay masno. Midina fanani rai. Midina meronai. Midina tarkanai. Midina fanay masno. Mila now we say.
Mira no se fana mas no. Ori basi kare baba baba. Tina fana mas no. Fenuya no se fana mas no. Fenuya no se fana mas no. Fenuya no. Fenuya chao. Abi fana mas no. Mira no fana mas no. Mira no fana mas no. Fais-nous bangareta tianat kufana masno. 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 Afima menu fana masno. Fais-nous niel no fana masno. Fais-nous nyus chao fana masno. Avi fana masno. Avifa na masno. Avifa na masno mitina. Mitina melonai. Mitina melonai. Mitina melonai. Mitina melon bangareta. Mitina melonai. Mitina melonai fana masno. Souffrir pour você fana masno. Souffrir pour você fana masno. Ir pour você não. Usta bobo vem não, usta bobo vem não, medina fana masno, fenuizai, sakantira na nifana Yesu, família nier não, miranius chao, medina fana masno, medina meronai, atovu tapa na nier não, atovu tapa na nier não, atovita na nier não, atovu fanta chai, fayete no fana masno, oh que não manganai, oh que não manganai, oh que não itenamnai, fana masno mitina, fana masno mitina, fana masno mitina, fana masno mitina, befayete no, manateanai, mamenuanai, fenui sei fana masno, fenui a nós sei fana masno, fenui sei dado, mira nós sei fana masno, coria basqueira baba, coria basqueira baba. Oria bashekara baba. Havi fana masno mitina. Fana masno mitina. Fana masno mamenu. Fana masno vedusai. Manu gamlo anaitane faladinai. Miranel now. Miranius chao. Miranius travem now. Change l'atmosphère Saint-Esprit. Change l'atmosphère ici. Change Saint-Esprit. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. Viens l'Esprit de Dieu. Viens l'Esprit de Dieu, Esprit de ta puissance, Esprit de ta puissance, Esprit de ta gloire, remplis-moi Saint-Esprit, remplis-moi de ton feu, de ta présence, Saint-Esprit, oigne-moi, Saint-Esprit, j'ai besoin de ta force, j'ai besoin de ta puissance, j'ai besoin de toi, viens Saint-Esprit, viens l'Esprit de Dieu tout-puissant, viens l'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu, remplis-moi, oigne-moi, visite-moi, Saint-Esprit, fane masno mitina, fane masno vankiu seva mageta yetano, vankiu seva milano, vankiu seva masno masie karia baba, oria baba, oria basie karia baba. Saint-Esprit de Dieu, remplis-nous Saint-Esprit, visite-nous Saint-Esprit, vankiu zefane masno, vankiu nyafno, hauka nyafno iretetu, mitina nyafno, nyafno mangenai, nyafno meronai, fane masno. Mira nausai, oria bashekare baba. Ta puissance, remplis-nous Saint-Esprit, Adonai, Père Yashadai, j'ai besoin de toi, dans t'adorer, Père Adonai.
Remplis-nous ton feu, papa. Remplis-nous ton feu. Adonai, Al Shaddai, tu es très saint, tu es très saint. Adonai, Al Shaddai. Fare masno, mira no se fare masno, mira no se fare masno, mira no se fare masno. Il est présent au milieu, il est présent au milieu, remplis ma vie. Ta puissance, Papa, il a dansé par le basno. Mitira melale par le basno. Milano sai, Milano. Milano sei dato. Milan faracciano. Milaniello par le basno. Fais-nous sai. Fais-nous sai. Fais-nous sai. Fais-nous sai par le basno. Mitira par le basno. Mitira par le basno. Mitira par le basno. Medina fare masno, Medina fare masno, Medina fare masno, Medina fare masno, Medina Méronai, Medina Méronai, change l'atmosphère, enlève les fatigues, enlève les fatigues, enlève papa, j'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi, j'ai besoin de ta force, de ta puissance, de ta gloire, Saint-Esprit viens, Saint-Esprit viens, visite-nous, souffle-nous, souffle-nous Saint-Esprit, souffle-nous de ton esprit, souffle-moi Saint-Esprit, souffle-moi Saint-Esprit, souffle-moi Saint-Esprit, souffle ma bouche, souffle mon âme, souffle mon esprit, souffle mon corps, souffle-moi Saint-Esprit, Karia Basti, Karia Baba Baba, Koria Baba Baba, Koria Baba Baba Baba, Esprit de Dieu, Saint-Esprit, remplis-nous. Fais-nous les faire masno. Oh, Yabasie, Karababa. Fare masno, Mitina. Fare masno, Mameno. Fare masno, fais-nous ça. Fais-nous change l'atmosphère de cette maison. Change l'atmosphère dans nos maisons, Saint-Esprit. Que ta gloire descende, Saint-Esprit. Que ta gloire descende ici. Que la gloire de ton esprit. Que la gloire de ton esprit, papa. L'esprit de ton esprit saint. L'esprit de vérité. L'esprit de sainteté. L'esprit de Dieu, remplis-nous, papa, remplis-nous, descends parmi nous, descends Saint-Esprit, remplis-moi ta puissance et ta force, remplis-moi, ouvre-moi Saint-Esprit, change l'atmosphère, mon Seigneur, Baba, Shekara Baba, Yera Baskera Baba, Yarabo Shekara Baba, Tina Faramas, change l'atmosphère, Saint-Esprit, change que ta gloire descende, Saint-Esprit, que ta gloire descende, Saint-Esprit, Marie Baskera Baba, Marie Boshekara Baba. Gloria Baba. Gloria Bastekaria Baba.
Remplis-nous, Saint-Esprit. Remplis-nous, Saint-Esprit. Visite-nous, Saint-Esprit. Visite-nous, Baba. C'est ta puissance. La puissance de ton esprit. La puissance de ton esprit. L'esprit d'Élie. L'esprit de Moïse. Remplis-nous. Remplis-nous, Seigneur de la fin. Remplis-nous, Saint-Esprit. Répands-nous. Répands-nous ton esprit, Papa. Répands-nous de ton esprit, Saint-Esprit de Dieu Tout-Puissant. Remplis-nous. Remplis-nous, Papa. Remplis-nous, Saint-Esprit. Remplis-moi, Saint-Esprit. Moria Bosia Caria Baba Baba. O Caria Baba Baba Baba. Se Caria Rararabo. Yera Bosia Caria Baba Baba. Makara Bosia Caria Baba Baba. Remplis-nous, Saint-Esprit. Remplis-nous, Saint-Esprit. Oh, Yabastia Caria Baba. Que les cieux ouverts. Que les cieux ouverts. Que les oreilles attendres. Saint-Esprit. Massia Caria Baba Baba. Chéria Baba Baba. Macarabo Sekara Baba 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 Sekara Baba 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 Sekara Rararabo. Yekaria Sekara Baba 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 Sekara Rararara. Remplis-nous, Saint-Esprit. Sekaria Sekaria Baba Baba. Rarararabo Sekara Baba Baba Sekara Rarara. Souffle-nous, Saint-Esprit. Souffle-nous, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Maria Baseka Yababa. Shara Baba Baba. Remplis-nous, Papa. Remplis-nous, Saint-Esprit. Que ta puissance guérit les malades. Que ta puissance ouvre les yeux des aveugles. Que ta puissance, Maria Basheka Baba Baba. Fais-nous ces femmes maintenant. Fais-nous ces femmes maintenant. Fais-nous ces femmes maintenant. Nier non ma menonai. Nier non ma menonai. Tele yeren fane masna. Tele yeren fane masna. La yer vova wushta vova diluir vova vemno. O soze dilino. O soze dilino fane masna. Bare bo sekare baba bo sekare baba. Remplis-nous. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de ton esprit de ma tête. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit me remplissent. Maria Bas. Makara Baba Baba. Remplis-nous, Saint-Esprit. Remplis-nous, Papa. Remplis-nous, Saint-Esprit. Yari Bas. Kera Baba Baba. Yes, Sakaria Baba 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 Baba. Ruta gate nyafun fane mas. Efaye twis. Afenu yangaton fa fenun bebe koko. Afana ondesin faval. Avatika yadem le devil satan. Avatika andruda nesan mais narit. Afatika amun Goliata zemtanga no fenatik. Skira baba baba. Niafun fanay mas. Angatau feno. Embrasse-moi par ton feu Saint-Esprit. Embrasse-moi par ton feu Saint-Esprit. Que ton feu m'embrasse. Que ton feu m'embrasse Saint-Esprit. Embrasse-moi Saint-Esprit. Anay masno. Milanyafno. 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 Nyafun fanay masno. Nyafun fanay masno. Nyafun fanay masno. Nyafno fanay masno. Nyafno fanay masno. Nyafno fanay masno. Itina nyafno. Itina nyafno. Itina nyafno.
Tina nyafno, ameno na nyafno, nyafno fana masna. Manum kam lokatane fala digo, nyafno fana masni dinet, anusta usta vovo, vovo, anush bagada. Fana masno afi, fana masno venue, fana masno afi, oda baba. Oria baba. Oda baba. Marararararara. Effet là. Effet de Saint-Esprit là. Merci pour ton feu, Saint-Esprit. Merci pour ta visitation, Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu, viens. Remplis-moi ton feu. Ton feu, Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Remplis-moi ton feu, papa. Remplis-moi ton feu, papa. Nyafno fana masno. Nyafno fana masno. Nyafno meno na yetu. Nyafno meno. Nyafno meno. Nyafno meno. Nyafno meno. Nyafno meno. Nyafno fana masno. Nyafno fana masno. Mamenu nyafno. Fenu nyafno reda tonatko. Reda yeton babako. Amfisanako. Amnitenako. Nyafno fana masno. Nyafno fana masno. Nyafno fana masno. Koria baba. Te bénis, mon âme te bénit, mon âme te bénit, car je sais que tu es là. Nyafna fana masna rusaketu. Nyafna evam rotaketu. Nyafna na fana na trala yave. Nyafna na fana na trala yave. Masia kalia baba. Demande. Appelez. Il va te ouen. Jésus-Christ te ouen. Ouen nous Saint-Esprit. Ouen nous Saint-Esprit. Ouen dans nos têtes. Ouen dans ma tête. Koda baba. Kote bakata baskira baba. Koria baba. Koda baba. Yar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 
Il est là, l'Esprit de Dieu. Il est là, l'Esprit de Dieu. Viens de mon regarde, Baba. Change l'atmosphère. Il change l'atmosphère. Saint-Esprit. Oh, Chakro Daba. Mon âme te bénit, Saint-Esprit. Ma Siakaria Baba. Les feux me visitent. Les feux te visitent. Les feux de Saint-Esprit. Il me remplit. Il me remplit. Et nous y avons des masna demande. Masna demande. Masna. Ariabash. Kada baba se kara baba. Ale masno venu nyafno. Venu nyafno fane masno. Venu nyafno fane masno. Nyafno meno na yetu. Nyafno meno na yetu. Nyafno fane masno. Qui change ma vie. C'est l'Esprit de Dieu. Viens, Saint-Esprit. Viens,
Saint-Esprit. Viens, Saint-Esprit. Viva na massa. A viva na massa. No quando mais que vai cara coisa bacana coisa bacana coisa bacana coisa bacana coisa. E a cara bacana coisa bacana coisa bacana coisa bacana. Ai mas no baba baba sing bacana coisa bacana coisa bacana coisa bacana coisa. Kita kata coisa bacana coisa bacana coisa bacana coisa bacana coisa bacana. Maintenant le Saint-Esprit va nous oigner. À nous statiques entre l'huile. Sois concentré. Sois concentré non anem Jesus. Mi concentré anem Jesus non mangataka. Mangataka ni ustra. Ustra di lui di laitika zani. O sonno ustra no zai fane masno. Lai di lui les manteaux de l'esprit. Les manteaux, les triples, les doubles des manteaux. Mila no fane masno. Mila nyaf no. Mila nustra mila continue no mama. Da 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 da. Ya da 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 da. Ma da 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 da. Oh ya basia ka. Ya da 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 da. Ouvre moi Saint-Esprit. Ouvre ma pousse, ouvre ma langue, ouvre mes oreilles, ouvre ma main, ouvre mes pieds. Ouvre moi Saint-Esprit de ton huile. Ouvre moi Saint-Esprit. Maria Basia Karibasi Garaba. Maria ya. Shekara baba. Shekara baba. Mama shekara da. Viva na masno. Aviva na masno. Avi manusura na ustavovo. Manusura na ustavovo fana masno. Sokoya bakata. Odia basiko bakado baba. Ya ta. Anai masno mamino anai fana masno ba kari wish batata. Ya. Fana masno mama. Usurize. Ust nierno. Usta viamno. Usta vovovemno. Usta usurize. Ervovo fane masno. Ervovo wentnai amidra. Fane masno. Usurize. Fane masno. Mila nozai. Ustavovo vemno. Midina menonai. Fane masno venui. Fane masno venui zai. Fane masno. How can I menonai? Fenui nerno. Fenui nustro. Ustano meno names of Tozo. Nustano nidnam names of Tozo. Nustano fana no masna. Amenonai. Nustano. Fenui zai fana masno. Itnetu nustano. Fana masno mitina. Fana masno mameno. Fana masno mitari. Maria baste karia baba. Mitina fana masno. Mitina tarkanai. Mitina menonai. How can you nustanai? Yerin fana no. Mitina fana masno. Koya baste baba. You are in me now.
Tira Jesus, tika. Alon tira tika combat spirituel. Tira o Jesus, tira o isi. Tira o isso yetu. Kala sawa isi. Kala sale fana mayela ibanja machama ye. Marabose kala bababos. Yari yakifaya na wilai. Masina, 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 bivuni naitra. Makalaza no mitera noze. Makalaza mitera noze Jesus. Ela pede comme ça de faire la masina. Mitera noze. Sachi atapun fiderana diamantatika. Atapun fideranis. Tava kandesan favantika. Rati Jesus mitera tika. Arakarakan fiderana tono. Tera no Jesus. Tera na aisa lesana com tera. Aisa lesana com tera. Kariabas karibaba. Kawala fiderana no. Amni funorete derrano. Midna tombo. Midna tom manachka. Midna tesosi Maria baste karibaba. Hasan ratuizi. Hatana no. Hallelujah. Oh, Mangarazana. Masina, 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 bivuni naisha. Asandrato turtiga, asandrato sosi, asandrato, funacho no te socio, funacho no le rai, funacho no tato, funacho no te socio, Mangarazana no sei, Maria Basteca de Baba. Mangarazana. Falma itana mterazi, falma itana mterazi. Maria Basteca la bababos. Bivuni naija, buni naija wanao te socio. Masne no makalaza no sei. Masne no, masne no, masne no, masne no, masne no. Misandrate ne mnavere bas. Oria Basteca de baba. Terá o fora antuptic. Terá o foris. Asandratuis. Ananda tanoze dado. Ananda tanoze te socio. Ananda tanoze matutungete socio. Ti attorni a tutina yetu. Ti andei, ti fantkana tutina yetu. Fane nada da no. Anbevunacha no. Itero no. Hallelujah. Misandrata te socio. Ratapnan lala no. Natita no vai sanelia no. Sontem te socio no. Era o fones. Meu funata fones. Eu fanachen fode no. Maria Basteca da baba. Oria Basteca da. Angatalala nisi amfiana no. Angatalala nisi. Da. Natapinaza nilala na bensinana na. Oh hallelujah. Najimanauna ipatisiata ura na yakuri. Jesus ilai maduka chalala na vyanambuni. Oh, he's ilai male. He's ilai magaga. Oh yes, baba. Ejmara pa efara. He's in the man chami fe. He's another man
terazi newadancho tika yankum terazi mananda trazi haleluya sisizaba magaga siyanyata myamina sota tisusi fatisa magaga tena watomfena Tapinaza nilala na Amen na tapinaza nilala na Venetimu na di manoze wafanya zani Devuli manoze wafanya devuli Jesus manuka chalala na watika manuka chalala na sanau waraba baba shira rarara Hallelujah Jipana Natapinaza nilala na Venetina na Nadimanaza Imasisa taura na yakuri Teso sirai Manuka chalala na Vyana mbuni Aveza lelala na Havyana mbuni Maya baseka ya babo Ayena jemanja tika Mayete sostika Magaga de sostika Pansaka Tumbu Ya Oh ya spira baba Tisizaba magaga tianya tonya minao Tisizaba magaga tetonde zote mfena nao Matukiaze nao Miurena tara wamne Matukia ni herni Matukia ni fale biazani Fano saba magaga mfena nao misi Hano saba magaga mfena nao misi Kariabos Oh kados Tisizaba magaga tianya tonya minao Hallelujah. Hallelujah. Sota Jesus. Sota dado. Makalaza no phone Manada tano phone Tina yano Jesus. Tina yano tika no dado. Gloria bashaka ya baba. Gloria bashaka ya baba. Pero no que cara fiera, pero para cara fiera que no se socia. Pero para ir para no fiera. Que no le lleva tanta na. Que no le tuyo fiera. Que no me lo programa fiera. Oh, hasta la lleno dando. Si la hay maye, si la hay magada, y si la hay magada. Just been over Hallelujah. So that's for Antutika. Amen. Hallelujah. So that's the source. From fueno de manada chazi. Nyari batule no manada chazi. Nande manita maye, nande manita ye. Banani chungu basana tena banyasi. Madaksa ye. Vai bana atuluri ase. Numezi kasi. Nande manita vitabana. Izulu andafika na ye. Vitabana Izuan Baleva Izuana Akara Zaina Nenado Ambun Zare Tizo Urentane Mananta Tesos Tumpulanta Taventane Mananta Tesos
Demanita maena, demanita ye. Banani fansana zatina tazuna zi, tina tazuna Jesus and fasana. Vela Jesus nai, vela Jesus nai on danchao. Timatun Jesus, tiomia suizalina tun Jesus. Beba vela, handemani zamitavana. Izulu antafkara inaye. Oh, the mancha vitava nena mayere, makaga, hazara tai, rearianai, hakala sana nenareno, hambun sare etiza, posesi, tia grava, hallelujah. Ankala sana nenareno, hambun sare etiza, hurentane mananja, tesos tumbulanja. Mana. Izulu antafkara naye anjamani izulu antafkatika tesosi izulu antafka izulu faneva nayo akala sana ninareno hambun saure chizo tesos tumbulanja akala sana ninareno hambun saure chizo eva mandosta la de fole poma yeno non tera futin mandosta la satana hariaba shekara baba hasandra tesosi luan tafka na ino tesosio luan tafka na ino dado mayere no tesosio rea na ino tesosio horiaba shekara basere sota tesosio haleluya itatika zanaka Israely nandresy ny fahavalo izy ireo Pharaon tao avy aoreny izy ireo anafika izy ireo Andriamanitra niditra tehatra mahiabaseka baba namakivaky ny ranomasina mena lehibe n'Andriamanitra tika lehibe n'Andriamanitra ny Israely lehibe Jesosy efa tsika kristiana tsy mahatsapa an'izany nahoana tsika Moïse takely problema kely tomany misy problema kely kiera boseka aria baba no Jesosy tsika mahery ranomasina nampisarany nisaraka ny ranomasina qui est Dieu comme lui izy n'Andriamanitra takasy tis Andriamanitra takasy aribosh koda baba oye basheka re baba faza tsika ry tanora mivoaza tsika ry tanora andao tsika ny mefinahitra ny Jesosy ndao tsika naradia ny Jesosy mama sekarararararara. Réveil pour nous, les jeunes, c'est le réveil pour nous. Vivoaza na watika vivoaza tika tanura, tika le tuswa ketini, tuswa Samsona, Maria basheka ya baba, Maria la boshe la. Où est les chrétiens? Où est l'église? Les anges ont dit, l'église dort. Réveillez. Réveillez. Marchez dans la sainteté. Dans la danse en Israël. Na makbaka transmasna. Refanya landeran masna mena. Mata wanatin ran masna. Nimera milan Farao. Hinanaton Miriam Simusesi Nanti Nihira Nan mevu nacha na jamanta tika Satile pena jamanta tika Hoko taba tika zani Haleluya Nyerebia sante sosik Amen Ula nanda trante sosona tika Han mevu nacha trante sosona tika Haleluya Ratava tika ny alibiazany tsy mitana tika tsy mitratra mira ho azy Haleluya eran
Jesus Idelakona, oh Idelakona, oh Idelakona, Jesus. Alléluia. Et Raina Jesus Maël. Oh, on va pas laisser nos Jésus, on va adorer. Te raina fona, te mena tele satana, mandus tele satana, ava baraka le satana, satitika, le doratrice, tika le pitera Jesus. Satis de pitera da ondancho, satis de nan place pitera da ondancho. Alléluia. Sema tungatika mila mtera Jesus tika. Ma wita Lucifer, ma wita Satana, pa pitera wan Jesus no. Mila wan Jesus no. Ma me funa Jesus no. Hallelujah. Ise fa tis place on azuna wan dan chao. Tis place on azuna. Hey, hallelujah. Itika ketini fitin Jesus idera wazi. Itika ketini. Hallelujah. Jesus, Idelakona, oh Idelakona, oh Idelakona, Jesus, Tistakano Jesus, Tistuan Jesus, Tistakano dado, Tistuanao, que não for na mapa desse, nem mapa ele, né? Jesus, Sireriani, Numendi Kudiraina, Rambula Yetotani, Yanana no Irana, Idera tkele Fabian Danchao, Eva Tunga Dancho Tkayira, Eva Tunga Dancho Tkadera one Jesus, Hanefuna Chazi, Hallelujah, Idelakona. Oh, Idelakona, Jesus. Jesus, Sireriani, Medico de Raina, Ambula Yetutani, Yanara no Irani. Idelakona, oh Idelakona, Jesus, Idelakona, oh Idelakona, oh Idelakona, Jesus, Idelakona, oh Idelakona, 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 oh Idelakona, oh Idelakona. Anarakira nankaraitiga. Anarakira nankaraitiga, dia orientaitiga. Manutena, dia votika mitra combat spirituel. Alléluia. Alléluia.
nampianatra mba hifankaty ony fotsiny indray ratiray satria zanakiniray fitiavana tsika zanaky Jesosy zanaky Jesosy tsika halleluja io no didy napetraka mirasa mifandraisa tanana fizausanao zanak'Andriamanitra fitiavana fifankatiavana tenena amy Jesosy anao tiako anao Jesosy tiako anao Jesosy tiako anao Jesosy tiako ihany koa ny namako tiako ihany koa ny manodidinay tenena anao Jesosy tenena aminy anao fa eo izy o Jesosy tiako anao Jesosy tiako anao Jesosy tiako ny manodidinay tiako ny namako satria zany no afatra lehibe ny teneninao Jesosy halleluja halleluja misaotra Jesosy misaotra amin'ny fitiavanao misaotra amin'ny fitiavanao anay nankatiava ianareo tahaka ny tiavako anareo izany no afany naniko andao hifankaty nao tsika hifankaty nao tsika iray satria tsika iray ihany ho any an-danitra zay ny lalantsika makristianina fa tsika hifankaty iray fo iray saina na dia tsy mifankalala na dia tsy mifanakaiky fa lay fo miantra lay fo manana fitiavana zany takin Jesosy halleluja mifampivavaka mifampahery zany makristianina halleluja na dia tsy iray isan'andro ary fa le fitiavana dia manambara tianao io olona io na dia tsy fantatrao aza tianao olona io mivavaka ho azy ianao raha manana olana izy manampy azy ianao halleluja tiana fitiavana tsy hoe zay tianao ihany no ampinao raha ny tianao ihany izy ny tenin'Andriamanitra no ampinao izy ihany no arabainao dia tsy mifanavaka amin'izao tontolo izao tsika fa tsika natao miavaka na ny mankalatsika na ny fahavalitsika mila tiavitsika halleluja tiavana halleluja halleluja misaotra Jesosy misaotra dady andeha hanolo tena antsika hanolo tena ho an'i Jesosy tsika zao dia avy tsika miditra amin'ny ady amin'ny tontolon'ny ara-panahy satria antsointsika roa Jesosy hiaraka amintsika ahafahany izy hiditra tsetra zany amin'le ady combat ataotsika amen minao fa samy tian'i Jesosy daholo tsika matao maharitreto dia noho ny fitiavantsika azy hitan'i Jesosy zany ary tsy very maina zany ny fahafoizantsika fotoana ho azy fahafoizantsika fotoana ho azy zany sy ny fandrorantsika tena ho azy fanekentsika azy amen ataontsika n'olo tena to Jesosy andretsay manolo tena ho anao manandratra ny tanana ihany aminao zay Jesosy manandratra ny tanana ihany amin'ny hafidiavo satria Jesosy vonona izay ampandroso anao eo fiainanay vonona izay anaiky ianao amin'ny fiainanay ampandroso izy Jesosy amin'izao fotoana izao anatinao ampandroso izy hitrao anatinao mandroso Jesosy mandroso Jesosy ho mpanjaka ny foko mandroso Jesosy ho mpanjaka ny fiainako
Mandusu Jesus yo. Mandusu dada malalo. Manjaka Jesus yo. Manjaka Jesus yo. Anjakawa Jesus yo. Anjakawa dado. Mandusu atia natku you know. Mentira Jesus atia natku. Mapanduso no wa Jesus. Mapanduso no panjakan you know. Panjakan fisaina you know. Avi Jesus yo. Mentira tia natku Jesus. Mandusu Jesus yo. Tunga suya no. Tunga sudado. Tunga suya no. Tia Jesus yo manai no. Tia manai kuirakao. Manai kuirai no. Manai no nyasa no. Manai na izonai zaitunjana wa. Ninina ntena mfiena ko. Manai ya Jesus yo. Na de tumura arzan. Na de teraka de tetra arzan. Manai ya Jesus yo. Manai na wadado. Manai na wa Jesus yo. Tia Jesus yo manultena. Auko wenu mandwala lapa no zani ten kuzan malona seza fende anano ni fandura tena ze wentko tona tena mso maraini so manul tena wana wa Jesus manai ko besaino manai ko irakao manai ke no nyasa na Jesus yo ko ya basia kari baba panjakani fuku panjakan futika Jesus Chimanana Avise socio Mando sua tonatku Avise socio Mitina dado Mitina yara kamna yetu Mitina yatinya tunai Mitina de socio Mitina fanai masno Mitina de socio Yara kamnai Apanjese nai Avise socio Koya bashika baba Sojaku Timanana fa Teneno timanana fa chena wa Jesus Tom piano Jesus Tom piano dado Koya bashika baba Jesi ya baba Jimmy Simeta Tupu Liku Wana Tupu Wisajaku Teriku Wana Tupu Tunga su Jesus Tunga su Jesus Hallelujah Amen Ny andovantsika ny combat spirituel zany tambatritsika satria mandeha ny fotoana androkatsika ny fanahy sorcier ny fanahy famosavina rehetra ny fanahy ny agent de diable rehetra zay ampiasainy satana na izy ina amin'ny place misy anazy na degré magie na misy azy na degré magie blanc magie rouge zay rehetra ampiasainy izy ireo Hallelujah Jesosy adiny atsika Jesosy efa natoitsika teo miaraka amintsika izy no andratsaratsana zay rehetra atao izy ireo ny miroir ampiasainy izy ireo ny fitaratra rehetra ampiasainy izy ireo satria izy ireo misy fitaratra mijery atsika izay rehetra maso ampiasainy izy ireo mystika ampiasainy izy ireo na maso firy eo ny afo ny fanahy masina andorany zany ny afo ny fanahy masina zay natoitsika teto Hallelujah Amen ka ny cible atsika voalohany Hallelujah ny voalohany cible rehetra ny cible rehetra zay hoalavintsika voalohany dia ny asan'ny famosavina ny asan'ny satana ny agent de diable rehetra raha tsy mibebaka izy ny sabatra maherin'i Jesosy anapotika andravarava anisakitsana antizy amin'izy ireo ny sabatra maherin'i Jesosy
amuno ni ziro ratambebaka. Hallelujah. Raino wana tanzani. Nani yankuna no. Hallelujah. Jesus timana naftona tune mzovanando enatika zo. Timana ftona tune Jesus. Hallelujah. Tena mtena tu timana ftona Jesus. Kazaire yeta. We mise wanafika nzanani. Milala ufana food ya wana tanzani. Asa hivyo mbeba kizi. Satri Jesus mzao manjata ratana. Ni Sabbath and meet Monday mzao nfate zerani. Hallelujah. Amen. Kanisa misia nao. Nina plus misia nao. Kama besa wana food ya nao. Hallelujah. Monday nyala. Mam savi. Ftane bebano zo. Ftane bebano. Hallelujah. Shera ra bush. Korea basekaria baba. Nyafno ufana masno. Nyafno le mayeri. Nyafno le mantoro. Antoine nyasa Martin fansa vinareta. Nifana food besaini zero. Nyereta besaini zero. Nyais nareta. Chambun nyer no zante soso. Satin yer no demayeri. Nyer nfane no masna demayeri. Kezo te soso. Andava rava nyasa Martin zero. Nyasa nsambreta. Arronda kom nenara nte sosi. Nyasa Sambi, nyasan vanza vena, nyasan frama salary, hinimina tinkiltisma, nikali basa besana reo. Hallelujah. New te besana reo. Tora kom nyafun fana masna. Tora na nyafun fana masna. Tora na nyafun fana masna. Nyafun fana masna madur. Nyafun fana masna madur. Nyafun fana masna madur. Marabo shakaria baba. Ceci. Le nom de Jésus est puissant. Le nom de Jésus est puissant. Il va brûler votre appareil, votre télévision. Alléluia. Les fers brillent. Ni fitara choro rodana. Ham nyavun fane masna. Mirudana nyavun fane masna. Vakem nyavun fane masna. Maria basekaria baba. Ni masra eta mitser manana masna. Tola nyavun fane masna. Nyavun fane masna. Mantor poison eta besanero. Poison eta. Fana food eta besanero. Rava mnaranchos. Nyer masi besanero. Masi blanc, masi rosa, masi santa besanero. Ravana mnaranchos que tu vê na vera sareta. Coria basekaria baba. Alléluia. Le nom de Jésus, le nom de Jésus est puissant, le nom de Jésus est glorieux, le nom de Jésus te frappe, le nom de Jésus te frappe, au nom de Jésus, tous les sorciers, tous les francs-maçons, illuminati, ni sombre de sangalaro, arroda comme des naras, Jésus, ni calibas, ni vital, c'est le bessanero, ni vlan, ni tafwank, tout comme là, Jésus. Toda comme eu vou falar mais, Sara baba, sans colère par les feux de Saint-Esprit, sans colère, soit que tu parles, parle para qu'ils entendent, Mayen Israel, anem toira na missão Israel, quero você, cara baba, car ils ont esprit, et nous sommes, mais c'est pas l'esprit, les feux brillent, les feux vous brillent, les feux, au nom de Jésus. Alléluia. Jésus. Oh, Jésus. Amen. En tant que femme comme ça vient avec kuna tika. Tous les esprits de sorcellerie dans nos familles, dans nos villages, on va voir les feux. S'ils n'ont pas réparti, que les feux de Saint-Esprit vont brûler. C'est fini. Le temps est fini. Alléluia. Tisuni ndafu ratembeba kisiro fana fude besaini ziro mana kruda na ni fana kavina mitunda blokaza fana kavina tunda blokaza fana tiga misa ziro mapesa fana fude tiga meti malala. Hallelujah. Tona ne papa la rante so tika ni marna famisa ziro mapesa fana fude misa ziro mdalo fana fude misa ziro mkira ya fana fude haruda ram sampndreta. Kera baseka baba. Wita wa yisa na jamanta mayere. Nyande mantin palaso na jamanta tiga. Nyande manta tiga de mayere. Nyande manta na nyavde de mayere. Hora baseka baba. Serarara. Mina fata tika valera. Somente so se tiga. Mina fata tika ne toile
mente sosetika ni yeru mente sosetika fire fana eri haleluya motsi mtena zani se mtena isofa matara sois no nara ka saimino andro ka demonia amnya nara kwis itena mtenza mbula Chinese ametatana na mararte usito na reni haleluya hai santenna demanta marna mtenna demanta marna mtenna sosi haleluya tsa sinis tulmbelis kantanga haleluya hape santenni ni tennu deafu manduru haleluya haleluya tukunufata tika zani haleluya Jesus malalo nyasan femme sa vie n'arrête miankuna nai nyasan femme sa vie n'arrête miankuna nai elle est fait maintenant les brûler ont de ceci yari abase karaba c'est fini haleluya vita zai zereta na toni zero ftona zo itangana tiga ni pamsave pia bisikiti ni panado aneme kona harudo kone nara tsoskiti zo vela zareta na vemnya kudan raiko na vemnya kudan renko ni riar nyafun fana mesrams of tozo nyafun fana masna shema se para coller de Saint-Esprit elle fait bella les fait c'est fini tous les médicaments que vous utilisez les blocages au nom de ceci les scènes qu'ils ont mis ça les détruise les feux brûlent s'en va les feux nyari abaseka baba hori abasera rara efan menan yesin fa efana anita kan manka sin mena rana hera basaka raba sera rara hele fait les faits maintenant s'envoient dans les villages les faits s'envoient les faits au nom de Jésus Maria Basseyara tout ce qu'ils ont utilisé les médicaments qu'ils ont utilisés ils ont brûlé par les médicaments ils vont coller dans les lits les faits pour brûler au nom de Jésus si vous ne répondez pas elle fait te brûler qu'elle fait les détruire les faits partout ils ont entendu ma voix les faits s'envoient au nom de Jésus timandanga nende matatika no timandanga nende matatika ande matatika lebe ande matatika mayeri haleluya na mana mas foolish na mana mas fears ande matatika mbun sareta sana mayite soreta mtempi maso haleluya maintenant on va envoyer les faits tous les sorciers mystiques, tous les sorciers suprêmes dans les quartiers. Alléluia. On va sublimer, on va les détruire. Maintenant, à quelle heure? Alléluia. Am zofto zoizro. Itram kornisro. Am vatanisro. Avnana mission zro am zofto zo. Car c'est un sorcier am zo quartier zo. On va envoyer les faits. Alléluia. Shadadadadadadadada. Nyafno fane maslo, nyafno, tous les sorciers, pensent à être ma dit dans son terrain, ça va les faire, oui, ils ont pris. Maintenant qu'ils seront l'identité, non, qu'ils seront mon banao, ni tout dans l'amba, non, ni sar, non, alléluia, tu vas d'attirer dans tout dans sar, tiga, rotim titre avamazo, azam titre quoi, non, azam titre quoi, abeson hier, une fane maslo, abeson hier, une sorcier. Baba, j'envoie les feux, tout dans cette quartier, les feux de Saint-Esprit, les feux vous brûlent, les feux, j'envoie les feux, tous les sorciers suprêmes dans cette quartier, au nom de Jésus, toute mon identité que vous avez pris, je les détruise, Alléluia. Hamza toso. Aruda chikan ren nani shiro.
Ni panzaka izro. Zatanzaka mfenatika. Zaleta besa izro contrôle la fenatika. Alléluia. Nyam fort, femme fort. Abesa izro fenatika. Aruda tika mnenaran Jesus. Aruda tika yanko. Ni roi nisro, ni reine nisro. Aruda tika msesa. Alléluia. Jésus est puissant. Jésus est puissant. On va les renverser, les sauter. Tous les reines des sorciers, tous les rois des sorciers. Je renverse, j'envoie les feux, les boucles des feux, les feux de Saint-Esprit. Te brûler. Je renverse ta chaise, je renverse solo le chaise. Je les détruise. J'envoie les feux. Ni avons fallu masra. Manturo, nom chaise. Ravam na chos. Podcast na Jesus. Ravam na chos. Aroda knam femme fort. Tous ceux qui sont mis dans ma vie. Ils ont mis dans ma vie, je les renversé, je les détruisais, au nom de Jésus, Amen, Alléluia. Ravatika news na rehetra niteneny izy ireo. Alohany andra alay vatika zay rehetra nalainy izy ireo. Oravatika news na rehetra niteneny izy ireo. Fanozona rehetra niteneny izy ireo. Niteny de manakery. Manina tsika miteny de manakery any monde des ténèbres. Manina tsika miantso ny afo tonga de manakery satria niteny misy hery niteny. Niteny Andriamanitra misy hery. Alléluia. Ils ont parlé niteny rehetra teneny izy ireo. Ani leptika news na rehetra teneny izy ireo. Miova benediction fenatika. Alléluia. Kwani nina fandozona nataony izy ireo. Nananosina ina teneny izy ireo. Mi bloque fenatika. On va Dieu va annihiler. On va les annihiler. Alléluia. Jesus malalo. News na rehetra niteneny izy ireo mifenanay. Fandozona niteneny mifena kwa mekona kwa msana. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako news na rehetra. Miova news na rehetra. Miova fifalina mifenako. Miova fitahina mifenako. Kasi rehetra niteneny nareo. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Niteny naloka mivava nareo. Niteny fandozona. Dila msomaraina zao izy ireo. Satria vadiny fomaraina tsika. Misy asa ataontsika programme ataontsika. Manoka teny izy ireo hibloque ny fiainatsika. Hibloque ny ataontsika amin'ny tontolo andro ity. Zay mahatonga antsika mila mitsangana mivavaka aniletsika zay rehetra programme an'izy ireo. Anilena. Alléluia. Jésus. On va l'annihiler, papa. Tout ce qu'ils ont parlé cette matin, tout ce qu'ils ont parlé dans ma vie cette matin, c'est la nil sans effet. Tu s'en pines, ni les retra miadamko, ten retra miadamko, tu s'en pines, ravako mnaratos, harakantena misaya, tu vas y avoir un petit peu de vafita full, ravantena local favanaro, ni les retra se miadam de tu s'en pines, ils en lova, one panopna mantra, san lova. Mtesosi Maria base kare baba ni lela reto fruna ro ya jangu deva tisa mpinna mnenara mtesosi. Hey Jésus il est fort, il est ma force mon Jésus. Alléluia. Hands off tozotika. When monte des royaumes des eaux. Anem nati went to fidroven better for not to mean on that ticket. Ni monde anem ni rano. Anem bandran masna. Tanana manak villa misetika zoniani. Tanana be manakanzao. Fasatanan manzakao. Alléluia. Tout ce que vous nous voyez ici, les modèles nakando. Modèle maquillage, reta vatesa diga boire na viande levati. Alléluia. On va te camener dans Jesus. Tous ceux qu'ils ont mis dans les prisons. Il y a les prisons là-bas, prison. Ils ont capturé les âmes. Ils ont mis dans les prisons. C'est retonat mi fistona toka. Ni fanani ndeva gaja ane. Alléluia. Gaja na prison fistona toka. Rainona tu fifona sigara. Gaja na prison fifona sigara now. Ni fanano vata now yani unufu now. Fanano fa voix gaja na mnitoeda nisreo. Alléluia. On va renverser. On va envoyer les feux. Et le sang de Jésus.
On va les détruire. On va attaquer premièrement les sirènes des eaux. Il y a les déesses, c'est les sirènes des eaux. Les patronnes, c'est les sirènes des eaux, c'est les anges décis. Les anges décis, c'est les lavons Satan. Amen. Il a dit que nous avons dit ange décis. Fama ka place sirène. Sirène de la côte. Reine ma piazza nella mode, ma chiesa è bella. E dica fitrova va full bella. Fitrova bella San Paul. Lei va vena crai la va full e un luani fara fara nanti, se mtene tis veva vis mi tati andanta sa tu mes ma ne son Jesus. Yalan ma chiesa. Yalan beauté. Ça c'est pas vient de Dieu. Alléluia. Ravatenene zatitika fasan marna. Manala baraka na temanta tika manala baraka Jesus. Ume Satan, ume Isabella, ume Tiswinis. Veva mitati andanta. Mera kam tisas lava beis mteni. Alléluia. Ni pantalon timitani andanta. Alléluia. Jesus malalo. Andoka za infana iratreta avenenaten rano. Andoka za infana reeta se manaftafu kana makanyet kamelala nyula. Makana amelala séduction. Mapitra fanayo anatina itirita za yanarakan la mode zoto tolso. Rava comme naratos. Tu connais ça Isabelle. Tous les esprits Isabelle. Je les renverse au nom de Jésus. Tout ce qui t'attaque dans mes pensées, ils sont attaqués dans les pensées. Manaf qui seront fils natika. Allez, fana fils natika we. You miss la mode. You taram now. De lasa kuya now. Tarova miss fana na krumtena mtikisanado. Hallelujah. Receu am soni rati. Receu tu eram de volta andostra na revis. Levantena no sanji. Tu eram na arancesos. Miara visana kono. Miara visana kufana fitezuna. Miara visana kufana fitezuna. Hallelujah. Saint-Esprit. Nyafno fana masno. Nyafno mantoro. Nyeswi de sian teso. Nyafno fana masno. Ni rano tesoso. Ni rano manjavara nyastanisro. J'envoie les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les sangs de Jésus. Dans leur prison. Dans leur prison. Au nom de Jésus. J'envoie les feux. J'envoie les sangs. Les sangs de l'agneau. Les sangs de Jésus. Les brûler. Les brûler. Et ton épée, papa. L'épée de Dieu Tout-Puissant. Ni sabaton de Jésus. Anabadabagan tonta. Ni tanana. Ni loi. Anabadabagan loi silenteso. Anabadabagan loi Isabella. Anabadabagan tonta matanan. Ni crocodile. Esprit tout ce qui vient dans l'eau. J'envoie les feux. J'envoie les feux. Les détruisez. Les détruisez. Tous les esprits de séduction. Au nom de Jésus. J'ai le fils. J'ai le fils. J'ai la nil. J'ai le nil dans ma vie. Au nom de Jésus. Tu es ermite. Fana fitete tona we. C'est moment tu pantes quand tongue tu tanako. Ni fisana ko. Rava comme nanara Jesus. Rava comme nanara Jesus. Et sura tonat Jesus. Tono comme yafno Jesus. Et so Jesus. Rava comme nanara no Jesus Christ do fena fena sareta. Hallelujah. Amen. Andoka tikan fana enem er. Ni devuleta enam ni primera enam ya bakabaka. Ni devuleta enam ya bakabaka. Udura tika nyafun fana masa. Nyafun fana masna. La nyafun tesos mayede. Le feu dévorant va descendre les brûler. Alléluia. Les feux les brûler. Alléluia. Ni tu vas datika. Mis un tribunal de prière. Misy miadvaritra ivavaka ataotsika io. Oentsika zany fidromela zany rehefa manaraka. Il y a les tribunal de prière. Amen. Iny vavaka ataonao iny miady misy fiadiny anjely sy ny devoly eo amin'ny lanitra. Amen. Karaha ianao tsy ao anatin'ny famasina famarina tsy miakatra iny vavaka iny. Tsisy valiny. Halleluja. Hoy Satana naity fa tsy anareo. Amen.
Hitantsika Daniel nefa na defa marinana. Mbola ntazomin'izy ireo ny vavaky ny Daniel. Vao maika ianao anatin'ny fijangajangana na anatin'ny lainga. Halleluja. Anay masinao. Mila ny afinao zay Jesosy. Yafinao fanay masinao. Andoro Jesosy di devoly rehetra miady amin'ny zanakanao. Devoly miady amin'ny zanakao rehetra Jesosy. Fontseo ny fananjarakao Jesosy. Tous ceux qui sont capturés par les démons. Tous ceux qui les esprits qui sont capturés par les démons, papa. Délivre-nous Jésus. Délivre-nous, papa. Car ils sont là. Ils ont regardé minutes, jours, secondes pour contrôler nos vies. Jesosy. Fontseo sai Jesosy. Avant zanakao. Fontseo sai Jesosy. Avant fanto que devoly. Satria deu fone zero. Mijery ny fiainanay. Mijery zay ataonay. Ny contrôle ny fiainanay. Jésus. On va voir les faits. Alléluia. Ni technologie ampiasainy Satana miandry farany. C'est les robots. Robots ny asa miandry farany. Alléluia. Ils ont préparé déjà la tour. Les téléphones qu'ils vont utiliser les derniers temps, ce n'est pas que nos téléphones maintenant. Les télévisions vont parler, il a toutes les caméras. Alléluia, va contrôler tout le monde. C'est le temps de l'Antichrist. Alléluia. N'aimez pas le monde. Asatizo tutulza wavutona na tena Jesosy no. Tsava kapiasa ndrotuni. Tsava kapiasa television tuni. Tsava kapiasa telephone tuni. Wane na tiala nous betrana. Tu aimes les choses du monde? Tu aimes les choses lix? Ça, après on peut plus utiliser ça. Tsava kapiasa ni utuntika. Ratena tiana yakatani danche no. Amen. Hati zavatra vaovao mihitsy no apetraka Satana amin'ity monde ity. Amin'ny heviany Antikristy. Ny robot no hitazona ny orinasa. Ny robot lasa nambady olona. Lasa taitova amin'ny robot ny olona. Ça commence les pistes. Foazatsika. Ils ont déjà là fait tout ça. Il faut préparer les gens au retareo. Robot zany nga mitsitsy. Robot zany nga malala nina na bala ary tsy manina anazy. Zay mahatonga Jesosy niteny antsika aza ty zao tontolo izao. Aza ty maimaika andreo zavatra hitantsika maso reo. Halleluja. Io nahitany anao voalohany eny amin'ny trano misy anao. Mampiasa télé anao, mampiasa téléphone anao. Androany avao ny zany Kristy dia efa mahita anao. Azany Antikristy. Halleluja. Ny olona efa malala, efa intelligent. Efa ibitian'ny fanahy masina. Efa manomboka miala amin'ny villa. Halleluja. Miala amin'ny toerana villa. Enao virgina endry mila intelligent. Amin'ny Jesosy lixa. Halleluja. Jesosy malala. Aoka ny afinao. Andoro Jesosy. Andoro ny asa matiny izy ireo. Hena miabakabaka. Ny contrôle ataon'izy ireo ny fiainanay. Mijery ny fiainanay. Arotany Jesosy. Ny herinao rery ihany. Andoro, andrava, ny ange desy. Il y a les sirènes. Les reines du ciel. Tout ça c'est les anges. Ny anjely nalavy niaraka amin'ny Satana. Ils sont déesses. Reo le maka endrika salan'ny anjely. Reo miara-miasa amin'ny Satana. Miaraka amin'ny démon. Eo amin'ny premier ciel, deuxième ciel. Reine du ciel la io. Dia io le ivavavavahany zareo hoe Maso Marie. Esprit io
io anjely io no amin'io Maria io. Halleluja. Mila miala atsika katolika tsy avy amin'ny Jesosy, miala tsina fa tsy avy amin'ny Jesosy ny katolika. Halleluja. Ny marina no manafaka atsika. Jesosy afao zay Jesosy ary mivavaka rehetra zay hoentinay mba hiakatra any aminao Jesosy ka tsy sakasakana tsony, tsy sakasakana Jesosy fa arovanao amin'ny afinao, arovanao amin'ny afinao, arovanao amin'ny afinao Jésus, arovanao amin'ny afinao Jesosy. Libère-nous Seigneur, libère-nous. Amin'izao fotoana récupérez-o zay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainanao alive. Zay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainatsika. Na iza ny prisonnier ny fanatsika, ny momba atsika, ny bonheur atsika, na ny anaty ranomasina, na ny anaty ala, anaty tendrombohitra, anaty fasana, misy asitrin'izy ireo anatin'ny fasana, misy any anaty hazo. Jesosy rehetra afaka malafaka atsika. Atsoy Jesosy. Atsoy Jesosy hoe afao ny fanako. Jesosy ovonjeo ny fanako androany. Mila tsika mahery mivavaka amin'ny fanatrehan-tombo ahafahantsika anala ny fanatsika ny tsy azotsika hoe rehefa tsika mifanatrehan-tombo foana dia le fanatsika voafatotra ny tsy tafapetraka ao. Satria manomboka miantso afo anao dia mamono an'izy ireo amin'ilay prison. Zay ny ilany hoe mila vie de prière tout le temps. Raha tsapanao fa zava-dehibe aminao mifananao tsy tafandrimandry ianao. Halleluja. Jesosy malalo, j'ai récupéré tout ce qu'ils ont volé dans ma vie. Mon âme qu'ils ont emprisonné, papa, quelque part. Ou soit dans l'eau, ou soit dans les cimetières, dans la forêt. Oh Jésus, j'ai récupéré tout. J'ai récupéré. Délivre-nous, Seigneur. Délivre-nous, papa. C'est toi qui es le roi. C'est toi le roi. C'est toi le roi. Que no Jesus on mayeri. Que no Jesus n'afaka makan fananai. Afaka mamafa ni manafataba kani fatareta. Takan Lazarus. Saina tuino to venat fasana. Kanyala viola Lazarus. Bula ni fatu ta. Eh rabaskira ba. Shalan ren fanatika vo fatari. Jera vuta Lazarus tao pasana ni fatu patuta. Isa nafaka manafaka tika mzana Jesosy reriana. Jesosy yo. Afao ny fanako Jesosy yo. Ao anatin'ny nofy nalanao zany. Miantsoma avy Jesosy ianao. Halleluja. Sana pavataro Jesosy ni lelako na pavataro Jesosy ai. Tavalatsaka foana mandanga, tavalatsaka foana mifosa. Marina folombelona misy zona ianao tavalatsaka tampoka tsy ampoizinao na misy namanao tonga tampoka ianao tavalatsaka. Fa raha miambina dia tena miambina. Halleluja. Tsy takany teo aloha tsony izy fivana hita mihitsy ny vain'i Jesosy. Ka mitala ho an'i Jesosy hinana amatorany Satana anao. Ianao malala an'izany. Alléluia. Délivre-nous Seigneur. Délivre-nous Papa. Délivre-nous Seigneur. Délivre-moi Jésus. Jesús avant faladai. Jesús avant faladai. For we are now. Je miantso ny anaranao dia hovonjena. Je miantso ny anaranao dia hovonjena hoy ianao. Hovonjeny Jesosy je miantso ny anarany. Uvunjeni Jesosy miantso ny anarany. Jesosy ovonjeo zay. Jesosy afao ny fananay. Ny amin'ny fatopatotra, ny amin'ny sainy nataon'izy ireo amin'ny tananay, amin'ny tongotray, amin'ny molotray, ny amin'ny masonay. Afao ny fatotra Jesosy io. Délivre-nous Seigneur. Délivre-nous Papa. Sauve nos âmes Papa. Sauve nos âmes Yahweh. Jésus. Jesus afao zay. Halleluja. Alohan'ny amaranantsika ny fotoana, amaranantsika ny komba, anokantsika ny fanahy rehetra maka endrika biby. Ny fanahy maka endrika biby rehetra. Ao anatin'izay androantsika ny fanahy manambady. Raha ianao tafiny fanahy manambady, isarao efa nentiko teto foana zany. Alaivo tsirairay.
Ni fana manambad manafka. Amela la sorcier. Amela la fantôme. Amela la sirène des eaux. Amela la sirène reine des ciels. Tout ça, je le détruis. Je suis séparé de toi. Je sépare de toi. Et n'a pris les relations entre toi et moi. Et brûler tous les enfants qu'ils ont fait entre toi. Misun zana kato nishreo. Hane monde nishreo. Tikatsuna lala. Hallelujah. Ravom na fun fanai masna. Misun makayentuka biblava. Misun makayentuka bib no fraisa namnao. Ravom ne naran Jesus. Hallelujah. Turam na fun fanai masna. Sois forte. Sois fort. Hallelujah. Jesus yo mayere no. Jésus est plus grand. Jésus est grand. J'ai dit encore, Jésus est grand. Il peut te délivrer. Il peut te délivrer au nom de Jésus. Tous les esprits des femmes de Dieu, hommes de Dieu, les détruisent, les brisent. Tous ceux qui sont m'attaqués, ou soit sirène des eaux, ou soit le reine du ciel, ou soit les animaux, ou soit les sorciers, je les brûle, je les divorce, je les brûle, tous les bagues, au nom de Jésus, brûlez, détruisez, au nom de Jésus. Alléluia. Et je sépare avec toi. Je sépare. Et les feux de Saint-Esprit te brisent. Tous les enfants que tu as fait dans le monde des ténèbres. Je ne brûle pas les feux. Les feux brûlent un par un. Brûle par les feux. Au nom de Jésus. Maintenant, je suis l'épouse de Jésus-Christ. Je suis l'épouse de Jésus-Christ. Alléluia. Chassez maintenant tous les esprits des animaux. Ni fanai ratsreta makaendrika biby avy any amin'ny fer, ni dragon, ni léopard, ni léviathan, ni serpent, détruisez, brûlez par les feux de Saint-Esprit. J'envoie les feux, les brûlez, les détruisez, chacun un par un, les sources, tous les esprits des crocodiles, et brûlez, et détruisez, au nom de Jésus, tous les esprits de tortues, ni sauna, ni dragon, ni biblave, tout le monde fait maduro, ni leuna, tarayeta kabib, saka linka, tout le monde fait maduro, nyasan femme sa vina femela bibret, rava comme la Jesus. Alléluia. Resti kan favalo. Resti le favalo. Sati mayera de sostika. Il a décidé tout. On décide problème não é bonito de soci. Hula não é bonito de soci. Quero você caramba. Ravomne nara Jesus. Ni fantka. Atunga lo kive. Atunga lo kataka. Azama Nike. Eva rava wezan. Eva de soci não. Fen vivalina fone não. Me da kam de soci. Hallelujah. Tu es plus grand Jésus. Mayere no te socio. Mayere no reareanai. Hallelujah. Sotra te socio. Amen. Sotra te socio. Alléluia. Je m'accroche à toi. Je déclare. Je proclame. Amen. Alors, madame Skaftona, narakina kretika. Amen. Je sais qui je suis. Alléluia. Fatatoise no mtesos. Fatatoise no mtesos. Irawis rafatoise no. Alléluia. Nous sommes une génération
appelé pour montrer l'excellence. Tout ce dont j'ai besoin, je me la connais. Je sais. Qui veut me confesser ce matin nous sommes génération choisie, appelée pour montrer son excellence. Tout ce dont j'ai besoin, je me la connais. Je sais qui je suis. Je sais qui je suis en où je suis en Christ. Je sais qui je suis. Amen. Je sais qui je suis. Je suis en Christ. Mais j'avais besoin. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Je sais qui je suis. Je passe avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Qui veut le confesser, je marche. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Je sais, je marche. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Acclamons le Seigneur. Je sais qui je suis. Amen. Je sais qui je suis. Nous sommes une génération choisie. Amen, amen. Mino fana zoery vaovaondraitsika tamin'ity androandroany ity a. Andeha maranany fotoana antsika. Ry Andriamanitra rainay ny an-danitra any amin'ny avo indrindra ho. Misaotra anao lehibe indrindra Jesosy ny fanatrehanao teto. Misaotra anao eram-poeran-tsaina ny fanatrehanao. Misaotra Jesosy ny amin'ny fanatrehanao. Misaotra Jesosy ny fitarihanao. Jesosy mivavaka manokana Jesosy ny amin'ny raha vavy anadahy rehetra izay nanatrika teto. Ianao ampahery anome hery azy ireo Jesosy satria ianao omenao hery izay Jesosy menao hery foana izay na dia hoara Jesosy ny fiaretanay tory. Dia ny hery avy aminao dia hery ny fanahy masina. Ty hery avy amin'izao tontolo izao Jesosy malalo. Misaotra anao izay ampahereza rehetra kivy amin'izao fotoana izao. Izay rehetra ao anatin'ny ady ampahereza vangio Jesosy. Izay ao anatin'ny olana ianao ny mpamaha olana Jesosy. Izay ao anatin'ny tsy fahasalamana ianao no nasitrana Jesosy malalo. Ary ny fanahinao masina hibitsika sy ampahery an'izy ireo Jesosy satria izay no fidinao amin'izao vanandro farany izao. Izay no fidinao ho mpanomponao, ho mpiasanao, anao ny asanao hijoro hatrany ko ampahereza Jesosy malalo. Mba tsisy hiverin-dalana, mba tsisy kivy hitsangana hatrany, hijoro hatrany ho mpanompo mahatoky mandra-piavinao eny amin'ny ran'olanitra Jesosy. Ary ihany koa arovanao ny fakapanahy izay sy amin'ny loza maro samihafa izay ataon'ny Satana. Izay rehetra mbola tsy nandahinao dia kasio Jesosy ianao no ampibebaka, ianao no hikasika, ianao no mahay manova Jesosy fa izay dia fitaovana fotsiny ihany. Apetrako aminao Jesosy ny tontolo andro ity izay ho diavinay. Arovanao izay Jesosy any ampiasana eny an-dalana amin'izay rehetra ataonay. Ny programan-tsirairay rehetra Jesosy rakofana amin'ny ranao. Ny trano misy anay rakofana amin'ny ranao. Ny ankohonanay rakofana amin'ny ranao. Ka izay rehetra ataonay dia tsy hitan'ny devily Satana amin'ity androandroany ity fa ny ranao mandrakotra anay Jesosy. Na mandeha na mitoetra na iza misy anay Jesosy. Tompo malalo rakofa amin'ny ranao koa zao vidéo zao. Ny fotoana izay mbola ionanay etony amin'ny alakamisy dia mbola mangataka ny ranao, mangataka ny fiarovanao ombanay. Izay ny fandao fa ianao tsy mba mandao anay mandra-pataperan'izao tontolo izao. Izany teninao Jesosy ka tananay izany teninao izany Tompo. Dia saotra dera lazana torotra ianao, voninahitra ny sandratra eny aminao, ianao ilay mpanjaka mahery. Halleluja. Amen, amen, amen. Fotoanantsika amin'ny lakamisy indray dia mahereza daholo. Rehefa avy eo mizara ny Daniela toko fahatelo ny amin'ny fifadikanana tapany fahatelo. Alléluia. J'entends le miracle arriver. Je sens qu'un miracle arrive. Un miracle arrive. Un miracle arrive. Oh, je vois le miracle arrive. Comme il a fait hier. J'entends le miracle arrive. Il le fera aujourd'hui. Je sens
change pas. Le miracle arrive. Il est le même. Je le vois. Il est le même. Il est le même. Je vois le miracle arriver. Les miracles arrivent, ben.